avy hatrany dia manasa antsika hitsangana ame voninahitra ilay tompontsika, ame voninahitra ilay name tombonandro antsika tsiraray avy indray Jesosy Kristy no anarany. Ataontsika ame voninahitra ilay tompony tompo sy mpanjaka ny mpanjaka, ilay mendrika ny fiderana mandrakizay, ilay mitoetra eo amin'ny seza fiandrianana mandrakizay, ilay Andriamanitra ambony izao zavatra rehetra izao. Milohany ahafahantsika miditra amin'ny fiankofana sy ny fiderana dia aoko zakantsika mihitsy ny fontsika eo anatrehan'Andriamanitra androany. Ento ny fonao hieny ny fananaran'Andriamanitra, ento ny fonao hanaiky ny sitrapon'Andriamanitra. Ny tena fitiavana an'Andriamanitra dia miainga amin'ny fahalalantsika tsiraray avy an'Andriamanitra. Ka na tsy miteny ary Andriamanitra dia efa azonao antoka fa fitiavana ny ao am-pony ho antsika tsiraray avy. Dia antsika hivavaka amin'ny voninahitra an'Andriamanitra, vavakantsika ary. Andriamanitra avy indrindra, Andriamanitra mandrakizay, rainay amin'ny alalan'i Jesosy Kristy, misaotra anao izay tompony amin'ny fitiavanao sy ny famondram-ponao, misaotra ny amin'ny fitarihanao Andriamanitra, misaotra ny amin'ny fiarovanao, ny ankohonana, ny tokantrano sy ny tsiraray avy. Misaotra ny amin'ny teny izay nampitory anao mpanomponao Andriamanitra, izay nifanesy tamin'ity herinandro ity Jesosy Kristy. Tsapanay fa tena tiana izahay matoa anariny, tena tiana izahay matoa mbola tenenina. Ka androany Jesosy dia miteheranao izahay, mankalaza anao izahay ny amin'ny fahalehibiazanao sy ny fahatsaranao, fa Andriamanitra avo indrindra ianao. Aoka ny fotoana rehetra izay irahanay eto Andriamanitra, ho fotoana izay anomezanay voninahitra ny anaranao, anekenay ho takony, aleloia, anekenay mba ho anisan'ny olona tsy ho tazana, fa anisan'ny olona hanome voninahitra ny anaranao. Amin'ny anaranao Jesosy, amin'ny anaranao mpanjaka, memboninahitra ny anaranao, fa tena tsara ianao, fa tsy miova ianao, fa fitiavana ianao, fa mandrakizay ianao. Misaotra ny amin'ny tombonandro Jesosy, tsy mitsatra izay, misaotra ny amin'ny minitra, ny amin'ny ora izay mbola omenao anay Andriamanitra, satria izany fotoana rehetra izay mbola omenao anay izany dia mbola entinay manome voninahitra ny anaranao. Misaotra ihany koa ny amin'ny teny izay efa nomaninao ho anay androany. Misaotra Jesosy satria ho aiza tokoa moa izay Andriamanitra raha tsy ianao no miteny, tsy afaka mba hijoro akory ny finoanay Andriamanitra, tsy afaka niatrika akory izay Jesosy raha tsy ianao no mialohany tsiraray avy amin'ny alalan'ny teninao. Dia hoy izahay hoe mitenena indray Jesosy ao am-pony tsiraray avy, araka ny fanenao masina no ameno anay Andriamanitra. Aoka tsisy hirika ho an'ny fahavalo ny fonay sy ny fisainanay, fa ka ny fanenao masina Andriamanitra no anenika anay tsiraray avy. Jesosy io tena mila anao izahay, tia hankina mihoatra eo anatrehanao izahay, tianay olaniny eo tongotrao ny fotoana sy ny fiainanay Andriamanitra, ahafahanay miaina ilay tena fiainana tsara indrindra, ahafahanay tena hoe miaina sady ny fiainana mandrakizay dia eny ety an-tany Andriamanitra. Jesosy io tsy hitadiny zavatra ho an'ny tenana intsony izay Andriamanitra, fa ianao mahalala izay mety ho anay tsiraray avy. Aoka ianao ilay mpandahatra mahay indrindra no hitarika ny fiainanay isan'andro Andriamanitra, ary ianao no ametraka ny teny eo am-bavan'ny tsiraray avy amin'ny alalan'ny fiasan'ny fanenao masina. Aoka tsy tsahatra ny fiderana eo am-bavanay Andriamanitra, tsy tsahatra ny fisaorana eo am-ponay Andriamanitra, fisaorana ny amin'ny fahaizanao mitondra, ny amin'ny famondram-ponao, ny amin'ny fitarianao, ny amin'ny famatsianao, ny amin'ny fampahitam-pity izay ataonao Andriamanitra. Dia saotranao foana izay Jesosy amin'ny fotoana rehetra. N'aiza n'aiza misy anay dia aoka fiderana ny eo am-bavanay, fankasitrahana ny ao am-ponay Andriamanitra. Misaotra raha eo, misaotra raha eo, misaotra raha eo. Ataontsika rehetra samy misaotra an'Andriamanitra, asandrato ny fisaorana an'Andriamanitra androany. Fa ny ten'Andriamanitra milaza hoe misaora amin'ny zavatra rehetra. Eny Jesosy, na ny masoandro miposaka, na ny rivotra mitsoka, na ny hery ahafahana mijoro, na ny fahafahan'ny maso mahita, na ny fahafahanay mandre, na ny fahafahanay mbola manatrika izao fotoana izao Andriamanitra. Misaotra raha eo, fiarovana teny an-dalana, ny fahafahanay tonga taty tamin'ny moyen samihafa mety nandeha tongotra, na ninina mety fomba nandehananay dia misaotra izahay Jesosy. Misaotra tompony amin'ny famondram-po indray, ny amin'ny fofonayna mbola eo amin'ny oronay Andriamanitra, amin'ny fonay mbola amin'ny tempo. Misaotra Jesosy fa tsy avelanao andeha fotsiny amin'izao izay, fa tarihinao isan'andro. Andriamanitra mendrika ny voninahitra sady mandrakizay ianao. Raiso ny toeranao Jesosy, raiso ny toeranao Jesosy, raiso ny toeranao Jesosy, amin'ny anaran'i Jesosy. Misaotra Jesosy. Alleluia. Amen. Amen.
mamerina fiarabana amin'ny anaran'i Jesosy Kristy eo amintsika rehetra izay afaka manatrika an'izao fotoana izao dia andeha antsika maka ny salamo fa 7:30 amin'ny zato salamo fa 7:30 amin'ny zato ny andininy voalohany sy ny faharoa ary avy hatrany dia ny fahaefatra sy ny fahadimy salamo fa 7:30 amin'ny zato ny andininy voalohany sy ny faharoa ary ny fahaefatra sy ny fahadimy no vakitsika voninahitr'Andriamanitra amin'ny anaran'i Jesosy manao hoe hideranao amin'ny foko rehetra aho eo anatrehandreo Andriamanitra no ankalazako anao hivavaka manandrify ny tempolinao masonao ka hidera ny anaranao noho ny famondramponao sy ny fahamarinanao fa efa nomenao voninahitra ny teninao ho ambony ny anaranao rehetra Jehova hideranao ny mpanjaka rehetra amin'ny tany fa andre ny tenin'ny vavanao izy eny hirany amin'ny lalàn'i Jehova izy fa lehibe ny voninahitra Jehova amen ray tsara indrindra masina mandrakizay asandratray ny tananay ho fanomezam-boninahitra ny anaranao Andriamanitra tsy misy avelanay hideranao akoatra ny tenanay Andriamanitra isolo tenanay Jesosy ao ifainay Andriamanitra ampifaliana ny anjara asa ny antsoinao anay Andriamanitra teny hoe zao olona no foroniko aizao nanambara fiderana tompo Jesosy ao androany dia fotoana anankiray indray izay anaranay midera manatitra manao fanatim-piderana Andriamanitra amin'ny fo ankasitrahanao Jesosy Kristy tsy voatery hoe rehefa mety aminay ny zavatra anankiray vao hideranao zay Jesosy fa amin'izao fotoana izao dia hianatra izay fa na tsy fantatray ny zavatra hitranga mety tsy hainay ny zavatra hitranga dia ny fideranay Andriamanitra tsy havelanay hiendanja mandrakariva fa hitombo ny fideranay ianao amin'ny anaranao Jesosy ataontsika rehetra samy hivavaka anao vavaka fideranan'Andriamanitra amin'izao fotoana izao feno fideranan'Andriamanitra dia raha hoy izy amin'izay rehetra efa nataony teo amin'ny fiainanao ankalazao izy ny amin'ny fahaiza mitondra meo azy ny voninahitra fa Andriamanitra mahagaga masina sady mandrakizay mahay ny zavatra rehetra ny tompontsika voninahitra ao anao Jesosy Alleluia mbola hitohidera sy anome voninahitra an'Andriamanitra tsika ao anatin'izany vavaka izany isaory Andriamanitra isaory ny tompo Andriamanitra mahatoky indrindra izy tahaka ny vavaky ny mpanao salamo teo dia endaontsika nandratra fankasitrahana sy fiderana azy hoe misaotra tompo misaotra fa tamin'ny andro ny tarainanay dia niaino anay ianao ka nanafaka anay tompo avy tamin'ny fampahoriana sy ny lavaka izay nianjeranay misaotra tompo fa tamin'ny andro izay naraharianay raha niantso anao koa izay dia nositranonao misaotra tompo fa tamin'ny andro izay fahamainana rehetra teo amin'ny fiainanay dia tonga ianao nitondra zany ranorana tompo nitondra famelombelomana ao fiainanay izany misaotra tompo fa tamin'ny faharesenay dia nitsangana ianao teo anoloanay ary namelatra latabatra teo anoloan'ny fahavalonay ianao alleluia misaotra tompo fa ianao ilay manositra diloilo ny lohanay ary mameno ny kapokanay ho feno dia feno ianao tokoa ilay mitondra anay eo amoron'ny rano fialan-tsasatra tompo alleluia ianao ilay mpiandry tsara izay tsy manary ny ondrinao tompo izay tsy mamela anay ho virafiray ny fahavalo akory ary tsy mamela anay ho resy ny fahavalo mandrakizay mankasitraka tompo alleluia afaka hitiaka ho an'i Jesosy fetsika ny amin'ny fahatsarany sy ny amin'ny fitiavana rehetra andaontsika alleluia alleluia andaontsika nambara amin'ny fitiavantsika an'i Jesosy ao anatin'ny tirity hoe tonga eto anatrianao indray tompo amin'ity marain'ity tonga iseho ao anatrianao tsy hoe ho be fangataka tsy hoe ho be taraina ny antony atongavako eto tompo fa tonga ilaza fa tiako ianao tompo alleluia sakafony fonao dia amin'ny fotsika rehetra andaontsika ity an'Andriamanitra amin'ny herinao rehetra amin'ny sainao rehetra ho izany ten'Andriamanitra alleluia me voici encore Seigneur pour être près de toi me voici encore Seigneur pour être près de toi je t'appelle au secours parfois au milieu de l'effroi aujourd'hui je ne demande rien dans la fraîcheur du matin je suis venue te dire que je t'aimais
Je t'aime, Seigneur. Les mots sont bien imparfaits, mais je sais que tu lis dans mon cœur et dans ses profondeurs. Je t'aime, Seigneur. Ton amour reste le même. Je suis venue te dire que je t'aimais. Me voici encore, Seigneur. Me voici encore, Seigneur, pour être près de toi. Je t'appelle au secours parfois. Je t'appelle au secours parfois, au milieu de l'effroi. Aujourd'hui, je ne demande rien. Aujourd'hui, je ne demande dans la fraîcheur du matin. Je suis venue te dire que je t'aimais. Je t'aime, Seigneur. Je t'aime, Seigneur. Les mots sont bien imparfaits. Je sais que tu lis dans mon cœur et dans ses profondeurs, Seigneur. Et dans ses profondeurs, je t'aime. Ton amour reste le même. Je suis venue te dire que je t'aimais. Triumphant et social. sodat Jesusio. Ana fitiavanao tompo dia tsy takatra ny sainay. Zahay Andriamanitra voafetra ihany. Zahay mora mivadibadika tompo. Ny fitiavanay Jesosy indraindray eo am-bava ihany, indraindray tsy tsapanay akory fa miteny fotsiny izay, nefa ny asanay indraindray tsy maneho an'izany. Fa nefa ianao Andriamanitra ny fitiavanao anay tena fitiavana mihoatra no fatakarana rehetra.
Ny fahariponao aminay Andriamanitra dia faharipo tsy takatra ny sainay, nefa izay tsy mahatsapa an'izany akory indraindray. Androany izay Jesosy io dia tsy ataonay raraka ny tanjoza ny fitiavanao anay izany. Fa androany Jesosy io dia hovalianay izany. Te hiditra ambany izany fitiavanao izany izay Jesosy androany. Ary dia tena tiany eo ny fitiavanay anao. Te iraiki-po aminao tanteraka Jesosy io. Satria ianao ilay tena tianay indrindra. Yeshua, ianao ilay hitsena ilay tsy hoe ilay tompo eny amin'ny ranomanitra. Ianao ilay ahitanay raha hiala ety izay. Ianao ilay Andriamanitra izay mahalala anay, mihoatra ny fahalalana ny tenanay Andriamanitra. Ny ampity tsy fantatra fantatra. Ny hoavy nay rehetra efa fantatra. Na dia nisan'ny volondohanay aza dia vao isanao tompo. Oh Jesosy io, tianay ianao. Halleluja. Malala ny fanahinay ianao Jesosy.
Manachiketu sukafinifu anjayazi nifidera nuanzakami nifasoavani noanenikiatikia
Jesus Christi Panjakani panjak Tiakao an Jesosy a. Alleluia, dia manasanao azo toerana tompoko a azafady. Tonga amin'ny fotoantsika hamerenana ny voninahitra ny amin'ny Jesosy ny amin'izay nataony teo amin'ny fiainantsika tsirairay avy. Teny Jesosy taolitsika rehetrarehetra. Za zany a manana zanak'anankenina. Dia le voalohany a vavy. Dia ny faharoa sy fahatelo a lahy. Dia tamin'ireo telo voalohany ireo a marary le miteraka. Fa noho ny tamin'ny fahaefatra sy fahadimy a tena hoe tsisy fanaintainana mihitsy.
tena hoe accouchement sans douleur. Efa nandray an' Jesosy aho tamin'ny teraka azy izany. Dia ny zavatra nitranga no ny efa hiteraka an'le fomba fitendrika izany raha vao hoe miresaka hoe fiterahana. Dia tena hoe mirehere tsy problème amiko mihitsy miteraka. Fa ohatry ny mamoaka atody sady ataoko an'izany mihitsy ny tanako. Dia kanjo tamin'le zaza farany izany, le vavy farany. Dia zomana no mpikanetsy jaza, dia tsisy fihetsetan-jaza tsony dia sabotsy mandehandeha. Lahady tsisy ninona ka tany mahitsy tany amin'ny hopitaly mahitsy izany dia jerena foana miverena indray amin'izao. Dia niverina tamin'ny 12 atoandro teo. Dia nikoropaka be le sinoa, tonga dia natsipiny le fianoana zaza iny. Dia hoe tsy maintsy ateraka izao i zaza io. Dia lasa nandeha dia niditra tao amin'ny bloc opératoire izany. Dia vao niditra tao satria izany ny tapany ambany any no anestesie. Fa ny saina izany miasa tsara mihitsy. Dia vao niditra tao ahako dia teo ambonin'le latabatra. Toy hoe Jesosy fa maninona aho no miditra ato amin'ny salle d'opération ato. Dia niteny amin'izay le fanahy masina. Ianao izy mirehere. Lazainao izy fa tsy problème anao mihitsy miteraka fa ohatry ny mamoaka atody ianao. Dia iny dia bebaka izany teo amin'le table d'opération teo. Bebaka satria ny saiko izany mandeha tsara. Dia rehefa avy indray mitady vavy izany satria voalohany lahy dia alohan'ny vavy dia efa da dia mitady vavy. Tamin'izany mbola tsisy échographie, tsy fantatra hoe vavy le eo raha tsy efa teraka. Dia vao hoe teraka dia niteny izany le sage-femme vavy be ry ty dia hoy aho hoe dia isaotran'i Jesosy kanjo tsy nitomany mihitsy le vavy kely. Fa tonga dia niala teo daholo izy rehetrarehetra, misy ekipa efatra izy teo niala teo izany. Dia renao izany hoe mamelona zaza misy mitetehaka manao ohatran'izany. Dia hoy aho hoe mba vavy ve Jesosy dia nefa tsy azoko akory. Dia hoy indray fanahy masina hoe tsisy olona mendrika hoy izy azo zavatra anankiray avy amiko raha tsy vonona izy afoy izany. Dia vao niteny an'izay tamiko ny fanahy masina dia hoy izy hoe tsy maninona Jesosy fa foiko anao i zaza io. Dia vao vita izay tomany amin'izay le zaza. Dia hoy izy hoe misaotra Jesosy eo. Dia hoy le sinoa anankiroa misaotra Jesosy, misaotra Jesosy. Dia nitiako tenenina tsy tiany Jesosy tsika hiankina amin'ny zavatra iainantsika sy ny zava-misy fa mihetehitra tanteraka foana amin'ny Jesosy. Nao tsika tiaka mafy ho an' Jesosy. Alleluia. Tain'i Jesosy daholo tompoko. Antsotro vavolombelona amin'ny taona 2014 ohatrany hoe 2024. Dia tena hoe fahasoavana sy famindrapo izay eo amin'ny fiainantsika. Nainga tsy hijoro fa ohatrany hoe tsy nentiny tao anaty. Tamin'ny fampahitana fity no nanaovana trano. Dia rehefa lany le vola, efa vita ny 90% le trano. Dia avy eo ozy le tompo-trano hoe tsy maintsy mifindrinareo amin'izay. Dia hifindra izay dia nifindra. Dia tao anatin'le hifindra izay izany dia nieritreritra hoe hivavaka fotsiny tsy hoe hivavaka fotsiny fa antsiponipon'Andriamanitra dia izahay ihany hivavaka. Satria tamin'ny nanomboana ohatr'izay nataony hoe ray aman-dreny dia pasteur dia le mpanao trano. Dia re nefa ny fanahy masina izany hoe tsy izany le atao ka. Antsoina daholo le olona nanao an'ilay trano. Dia misy fiderana dia misy toriteny dia vavolombelona. Rehefa nandeha nefa n'ilay izy dia efa tara izay. Fa nisy zavatra taratara be dia lasa ohatrany hoe fisaorana sy fiderana dia le vavolombelona dia aloha dia le toriteny farany. Fa tao amin'ilay toriteny iny le anankiray olona ray tao amin'ilay nanao trano i toriteny mihitsy pasteur John tonga izy. Dia vita le toriteny dia mivadika afaka niresaka tamin'ny izy roa lahy misy ingénieur anankiroa izany izy.
dia tsy ohatry hoe nisy disadisa tamin'izareo. Dia tena ilay toriteny pasteur Jao a, tena hoe tsika izany mpampiavana, dia tena hoe teo ry zareo izany vao niresaka indray, fa efa tsy hitanay pendant tsy haiko hoe 6 mois, satria raha taona teo nanaovana ilay trano, dia teo amin'ny atsasany rehetra izany efa tsy hita ntsony indray iny, fa ilay ray rery sisany teo. Dia tena hoe niavana, afaka nisy fiatraikany be izany ka ilay fotoana, na ho anazy na ho an'ny olona rehetra tonga teo, tena hoe nandray tao anatin'ilay izy. Dia tena hoe Jesosy no ilayntsika fa manaraka ho azy ny zavatra rehetra. Faharoa tao anatin'ilay fanaovana ilay izy, raha efa tapitra izay ilay vola, zahay efa nifindra, dia mbola tsy ampy varavarana 9 ny ao anatiny. Dia nivadiko izany nanontaniana olona hoe vita ve ny trano e? Dia tsotra fotsiny izy miteny hoe efa tsisy varavarana ny ao anatiny. Dia ny any ambony mbola tsisy aloha, fa ny aty ambany efa azo hipetrahana dia mifindra izay. Dia izy ilay olona hoe ay, any ange misy varavarana fa jereo hoe dia mboatra misy aloha koa any a, fa ireo olona nanao construction dia ohatrany tsy nampiasaina izany ireo zavatra ireo nijanona tao. Dia mbola ilay olona indray nanontany hoe ary ny any amin'ny saldo efa misy izy hoe mbola tsisy varavarankely. Dia izay ohatrany misy koa ao fa jereo ao. Dia rehefa nijerena ilay izy, dia 9 mihitsy ilay varavarana tao, ilay varavarana ao anaty trano. Dia ilay aloha amin'ilay varavarankely a, nisy izay nilaina tao. Dia ilay 4 ilay saldo a, dia nisy 4 tao. Dia tena hoe dia rainy Jesosy a, rehefa vita ireo zavatra ireo a, tena zavatra vaovao fa tsy hoe zavatra efa tota, fa zavatra vaovao fa tsy hainay hoe tsy nampiasain'ilay olona fa izay fotsiny izany toa dia hoe efa Jesosy a no nanao an'ilay izy tao. Eritrereto hoe efa ela be ny foniny izany a, efa mifony sachet ilay izy efa vovoka fotsiny, fa rehefa mipetaka ilay izy dia nalainay sary dia naseho an'ilay olona hoe ty ilay izy. Gaga be izy hoe ohatra hoe ary tao tsara be ilay izy. Dia tena hoe Jesosy a, hoe 400 fanjakana sy ny famarinana fa manaraka ho azy ny zavatra rehetra, Jesosy no ilayntsika. Dia ny fahatelo tao anatiny io ihany izany no tena nianarana an'ilay toe-po a, satria be dia be ny zavatra mitranga ao. Dia tao tena nianatra hoe le mandevitra ianao a, fantatra zareo mihitsy izay hoe mivavaka. Dia tena ny zavatra rehetrarehetra tao izany tena hoe nianarana daholo ny toe-po tao mihitsy ny nanefen'Andriamanitra ny fonay ary hoe niankina tamin'Andriamanitra. Dia satria tamin'ny pasteur Rodolphe nakany tamin'ilay hiady fototra toy izay tsisy zavatra tsy ho ampy izany eto. Dia namarin'Andriamanitra izy dia efa tena lany ilay vola dia kay tsisy zavatra tsy ampy. Dia ny faha-4 tao anatin'izay satria izay le nitenen'ilay olona hoe mila miala, dia tao amin'ilay trano nipetrahanay taloha izany a, alohan'ny elanay dia nidiovinay daholo izy dia nolokoina ny tranon'ilay olona. Dia rehefa lasa izay dia gaga be zareo hoe izay vao nisy nanao an'izany. Dia zavatra anankiray hoe tsika mila hoe mamela zavatra tsara, mametraka zavatra tsara, fa na hoe ny rehetrarehetra mety tsy ohatr'izany fa ianao Jesosy tsara dia voninahitr'Andriamanitra ny zavatra rehetrarehetra. Ireo olona mipetrahanay taloha ireo a, mahafantatra koa hoe zahay mivavaka dia tena hoe gaga be izany zareo. Dia rainy Jesosy dia tahian'Andriamanitra daholo a, Jesosy no ilayntsika fa ny zavatra rehetra manaraka fotsiny. Relona dia farany amin'ny fanilo. Voninahitra ho an'i Jesosy irery ihany a, nijoroako vavolombelona eto. Ity moa fijoroana vavolombelona tokony efa natao tamin'ny 2024 dia efa nijoro teto ihany tsanta, fa tsy nataony detay tsara ilay fijoroana vavolombelona mombana visa. Dia rehefa ndresaka izay a, dia ndresaka tamin'ny pasteur dia hoe ataovy fa mety. Dia natao dia tsy nety ny voalohany. Dia teo izany dia kivy be izy, dia nampahireziny hoe izay sitrapon'i Jesosy tsanta fa tsika mandeha amin'izay tena hoe tarehan'i Jesosy fa mety io izany a, rehefa ozy izy pasteur mety. Dia tamin'ny voalohany dia tsy azo natsofoka aloha ilay izy fa hoe sao dia hoe lista noire dia efa niandry moata teo aoriana vao natsofoka indray. Dia tao anatin'izay a, dia hoe natsofoka ilay izy dia ataovy izy pasteur fa mety.
dia tao anatin'izany dia ozy daholo ny olona tao anaty aza manatsofoka aloha fa dosera ihany ve ozy izy nataonareo dia efa irefuse ianao mbola tanora tsy manambady tena hoe le visa nitsanto io zany tena tsy tokony hisy mihitsy eto Madagasikara hatramin'izao dia alao ozy izy fa misy olona any 15 millions mahavita anazy dia ozy izy hoe zay mivavaka tsy manao an'izany fa raha ohatra ka omeny Jesosy io dia omeny Jesosy manaim-pona anay dia ny tany ministera ny teny daholo ianao ve ozy izy mademoiselle kely io dia anao an'izany fa raha tena zavatra hafa mihitsy atao dia tsy neny fen'olona n'izy zay fa ny tenin Jesosy hoe rehefa zay ny tenin Jesosy dia zay zany natsofoka le izy une semaine dia nivaly dia manaraka izany tiako tenenina amin'izay zany dia hoe tsika mila mijoro fa tsy maikamaika fotsiny azo valom-bavaka dia ny faharoa fiarovan'i Jesosy le zanako tamin'ny herinandro za zany nandeha mission tamin'ny herinandro dia izy rovavy kely ny tao an-trano dia tsy nidy ny trano zany hoe varavarana anankiroa zany ny varavarana miditra misy varavaram-pitaratra dia varavarambe dia le varavarambe tena midanadana tsy midy mihitsy dia le ao anatiny nikatona fa tsy midy lakile amin'ny ray maraina dia zay nefa ny herinandro tapabolana talohan'io nisy mpangalatra fa tafiditra tao tokotany dia nalainy le détecteur de mouvement iny nalainy dia doboka be fa tsy lasa le izy zany fa doboka be dia ozy izy le vadiko hoe efa midimy maraina andany hoe jero sao dia le zazy zany dia nitsangana dia nijery dia tsy tao an-trano le nidoboka dia aveo anefany saka hiverina dia ozy izy hoe rehefa tsy le zaza moa zany dia inona dia nasana mo varavarakely dia nijereko le détecteur de mouvement efa eo amin'ny tohatra varavarana miditra aminay bataille le mpangalatra dia iny ny antso vonjeo be dia mpangalatra dia najanona le izy dia izy tafatsoka nandositra dia tapabolana teoriana zany zay varavarana tsy nidy zay dia le zandroka tsy dia salama loatra le zana zany dia nataon'i Jesosy taitra mihitsy izy mivady izy amin'ny ilany ery dia naheno mpangalatra nidoboka niditra izy zany hoe nahita le varavarana tsy nidy izy dia tonga dia nataon'i Jesosy mivoaka zareo hijeran'izy rovavy kely satria fantana hoe izy rovavy kely rery ny tao ohatrany dia andao aloha jerena izy rovavy sao dia hoe misy maninona dia jerena le varavarana tsy nidy dia zay zareo voadondomina hoe fa maninona tsy midy ny tranonareo dia zay voagaga daholo hoe tsy nidy ny trano le mpangalatra tafatsoka nandositra dia voaro tsara izy rovavy tsy nizina niny dia fahatelo tamin'ny faraparan'ny taona iny dia nisy sobavy le zandroko narary zany hoe teo amin'ny tapa 6 mois teo izy tsy nahita toro mihitsy misy sasana devoly zay zany nataon'ny olona taminy zany hoe le mpanampy zareo namono le sakan'le olona dia tezitra be le olona dia le vehivavy sobavin'le zandroko io zany nanaovan'le olona asana devoly dia le asany devoly ataony anazy misy ohatran'ny biby lava mandehandeha anaty kibony dia manaikitra ny vatany ray manontolatra any amin'ny fehany rehefa amin'ny alina dia tsy mahita tory izy dia vokatra izay tsy mahita tory izay izy zany dia tsy maintsy afindrafindra isaky ny mpiray-tampo satria izay mpiray-tampo hijanonany tena nijaly daholo satria tsy mahita tory mihitsy izy dia efa tsy hita zareo daholo izay atao efa mena fanafody fampatoriana eritrereto hoe mena fanafody fampatoriana fa tsy matory dia niantsana amin'izay le zandriko hoe mba hatsozy ky pasteur anareo fa tena mijaly daholo izy izay koa mijaly miaraka aminy dia natsoko pasteur dia izy moa tamin'izay tao amin'le zandriko dia ozy izy hoe ataovy amin'ny sofina ozy izy pasteur fa hiresaka aminy dia ndraisan'ny pasteur teo izy dia tapitra nyresaka dia nialon'iny izy aloha efa nanomboka natory dia afaka herinandro izy niantso ana dia ozy izy teneno pasteur efa tena matory be loatra ndray ary zao ozy izy tena sitra raha dia voninahitra ho an'i Jesosy rery any dia farany momba n'izao fifadikan'izao za moa efa teneko teo mandeha mission foana dia
dia mihaino directa dia mihaino fampianarana foana ihany. Dia ozy izy pasteur Job mihitsy ny tadidiko miteny hoe na tsy mahavita ary ianao dia aza manamely tena fa mifatohy tsara foana dia izay vitanao atao. Dia tao anatin'ilay fifadikaniny tia zany dia tena hitako hoe Jesosy tsy mahavita fa izao za hiezaka hanao izay vitako. Dia inona Jesosy ilay tena mbola tsy mety. Dia tena niteny mihitsy fanahy masina hoe izao izy ny tena mbola tsy mety aminao satria ohatra mbola voafatotra resaka vola. Anaty tokantrano zany dia ohatra ny hoe resaka rehefa misy resaka vola dia indraindray dia mifamaly amin'ny zavatra tsy izy dika ny resaka vola. Haintsika tsara lehilahy fa lehilahy ohatrohatr'izay izy. Dia tsika vehivavy be calcul. Dia Jesosy ka dia ianao zany manamary teny hoe zany hoe Jesosy ka satria izao dia ohatra ny hoe tao marina ilay zavatra nefa amin'ny baiboly Jesosy tsy ny teniny dia teniny tsy maintsy izay foana la lohany vavy tsy maintsy manaiky ianao. Dia Jesosy izay zany fa dia fanamasina mamerina foana ilay toriteny ao anatinao hoe raha ilaozanao androany io vola izay mampatezitezitra be anao io foana dia ahoana. Dia izay foana miverina anaty jery Jesosy tena hamotra. Dia teo zany dia tamin'ny alina dia mivavaka tena nitomany dia vita iny dia tsy maintsy misy ny testa. Dia ao anatin'ilay testa tsy testa moramora fa testa enjakenjana ihany fa izao satria ianao efa nivavaka satria ianao efa hoe tena hamotra tena tsy misy tena hoe na manao ilay izy ary dia tena hoe ataovy amin'ny fo reto ilay izy fa tsy modimody fa tena atao fa tena hoe fifaliana ho anao indray ary manome an'ilay izy dia tena hoe za Jesosy tsy hiady an'izany tsony miandra-piavinao eny amin'ny raha hoany lanitra. Dia rehefa tena nanapa-kevitra izay dia ino izy izy nareo tamin'ity herinandro ity ihany dia gagabe za tsy niandry ninona fa satria hoe ho avy Jesosy dia manomana fiainana mandrakizay zany ny tena hoe ao anatinao tsy niandry ninona fa ka hitan'i Jesosy ianao tena manana hetaheta tena hoe hanana firaisana aminazy mba tena hoe ho vonona raha ho avy izy. Dia tamin'ity herinandro ity natsony tao am-piasana za miasa dia 5 taona izay nisako tao anatin'ilay orinasa anay dia consultante foana ao anatin'ilay orinasa dia niantso anazy zareo dia nao izy miova ny contrat anao nahazo promotion be atao anatin'ilay orinasa dia lasa CDD ako dia niakatra be ny karama dia azoko daholo ny avantage tao am-piasana dia voninahitra ho an'i Jesosy rery ihany. Ilay izy zany raha manao ilay izy ianao dia aza miandry valimavaka izany fa ataovy amin'ny fonao fotsiny izay zavatra takian'i Jesosy aminao. Dia tsika matetika ohatra ny hoe mihaino-toriteny foana fa indraindray ilay ataontsika ihany ny ataontsika dia tsy mahazo ininona mihitsy tsika fa rehefa ataontsika amin'ny fo ilay izy dia Jesosy mihaino antsika. Voninahitra ho an'i Jesosy rery. Témoignage farany androany. Alléluia. Voninahitra ho an'i Jesosy nao fahako mitsoina fahavolombelona eto. Ampaniry tena lehibe tompoko zanaka eto amin'ny asa fanompoana moa tena. Alléluia. Mba tiako zarainantsika androany tena faly be mihitsy handeha ho any an-danitra miaraka aminareo rehetrarehetra reo. Amen. Fifaliana lehibe ho anahy miaraka hiakatra any an-danitra miaraka amin'ity asa fanompony ity. Amin'ny fotoana rehetra isaky ny mandeha ny an-dalana mody za mody any lavidavitra mandeha mody dia somary mbola mandeha tongotra lavidavitra dia tsisy potona jirama mba rehefa tonga any an-tranonay fa maizana be midery an'i Jesosy. Alléluia. Saotra Jesosy saotra fa tena noentinao any amin'ny toerana tena tokony hisy anazy Jesosy fa tamin'izaho vao tonga teto amin'ity toerana ity ny hetahitako an'i Jesosy tena pika be mihitsy tena ambony be mihitsy ny hetahitako an'i Jesosy. Dia be dia be ny question tiako napetraka amin'i Jesosy. Jesosy ahoana mahakasika ny famonjena anazy Jesosy fa zao rehefa nentin'i Jesosy teto tonga dia voavary daholo le tiako zavatra tiako nanontaniana tamin'i Jesosy dia tena isorako be an'i Jesosy zany hanomezako voninahitra anazy ary rehefa tonga any an-danitra tena iorakoraka mihitsy Jesosy merci e. Alléluia. Dia manarakarak'izay
jerevy kely nge le olo akaikinao le olona manodidina anao reo amen reo olona hitanao manodidina anao reo reo ihany hitanao many an-danitra any io tava hitanao akaikinao io any reo ihany hitanao any amen dia eto ambavaka izy dia ny tena tiako hijona tao anatrenareo amin'ny anaran'i Jesosy amin'ny alalan'i Jesosy ihany moa zany dia nataony tompo tanatiko zany etaeta hoe nytokantranoko tena nisoratako anaty bloc note anatin'ny telefona moa le izy tokantrano 100 isanjato an'i Jesosy dia ny tanànanay 100 isanjato an'i Jesosy amen dia nanomboka tamin'ny voalohan'ny volana janvier teo dia lasa nisy cellule de prière nisokatra teny tanànanay dia voninahitra ho an'i Jesosy regny ihany dia marina hoe za nentin'i Jesosy ho fitaovana nanokatra le izy fa le tsiraray ao anatin'le cellule tena foazin'i Jesosy daholo tsisy tanteraka ao fa mandroso dia le izy tamin'ny voalohany atao anaty tokantrano anankiray aloha dia rehefa mifampiresaka izay dia hoe alao atao zarazaraina isaky ny tokantrano amin'ny manaraka ao amin'ny tokantrano ianina indray dia raha afaka pitso amin'ny tokantrano ianina indray dia le izy lasa indroa isaky ny herinandro misy an'le izy dia voninahitra ho an'i Jesosy fa tena foazin'ny olona Jesosy reto dia nitanjoko anatin'le izy tsy hoe alleluia alleluia miala tsiny moa fa mibadabada fiteny alleluia dia zao nitanjoko anatin'le izy rehefa aneny ny trompetra tonga dia tsisy olona tsony ny aminay na anankiray arany tonga dia lasa tanàna olo ny tanànanay rehefa aneny ny trompetra dia mino koa fa eny amin'ny tanànantsika tsirairay aby tanàna olo rehefa aneny ny trompetra amin'ny anaran'i Jesosy Kristy dia io mandroso fa ianao tsy tsapanao mihitsy tanteraka ve za zany fa tsy maintsy mandroso ny fantaterahanao tsy tsapanao fa ianao tokony ho tsapanao hoe mandroso ianao amin'ny alalan'i Jesosy Kristy dia voninahitra ho an'i Jesosy rery any tompoko zao tsika tehaka mafy ho an'i Jesosy asaikinao hitsangana avy hatrany hamadika ny fisoranao ho vavaka hamadika reo témoignage rehetrarehetra ho fanomezam-boninahitra n'Andriamanitra alleluia sakafo ny vavanao aza miandry vavaka ety aloha fa à partir an'ireo amin'ny alalan'ireo témoignage rehetrarehetra ireo dia sakafo ny vavanao dia isory Andriamanitra misaotra Jesosy mankasitraka anao zahay fa ianao mametraka ny etaeta ty anatinay ianao mametraka ny faniriana ty anatinay tsy avelanao zahay hamaritra ny fandrosoanay isanandro fa avelanao zahay hibanjana ny azo fijalianao dia hanaitra amin'ny manodidina misaotra Jesosy fa tsy avelanao atory izahay ao anatin'ny teny izay voarainay fa sainao manaitra anao ao anaty torimaso sao dia reniko ao anaty sambo kely ianao dia nefany ny olana mandifotra anay Jesosy misaotra ny amin'ny fifohazam-panahy izay apetraka ao aty anatinay tsirairay avy misaotra ny amin'ny fanairanao ny fiainam-panahinay misaotra Jesosy ny amin'ny famoazanao ny isam-batan'olona misaotra Jesosy fa ianao mametraka ny faniriana amin'ny alalan'ny teninao dia ianao mampitsiry an'izany mankasitraka ray amin'ny anaran'i Jesosy ny amin'ny cellule de prière mitsangana isaky ny faritra izay efa misy an'izany mankasitraka ray amin'ny anaran'i Jesosy ny amin'ny fisiny ty asa fanompony ty izay mitondra ny teny avy ao anatin'ny fonao ka manaparitaka an'izany any am-pon'ny olona tsirairay avy ka mamelona an'izany ho tonga fiainana eto Madagasikara ho tonga fiainana maneran-tany amin'ny anaran'i Jesosy Kristy avy any Nazareta misaotra ray amin'ny anaran'i Jesosy fa ampianarinao zay hikatsaka ny fanjakanao tsy hikatsaka zay matery anay eto amin'ny nofo fa raha nanao trano taty fanjaka kanefa izy nikatsaka ny fanjakanao dia ianao nefa nitahiry ireo zavatra tsara rehetrarehetra ohatrany hoe tsy nilaina tany amin'ilay olona kanefa nitehirizina mba ho amin'ny fotoana ilana azy satria efa nampiteny mpanomponao ianao fa tsisy zavatra tsy ho ampy zany dia nitehirizinao tan'le izy Jesosy mba hanaporofonao fa amin'ny fotoana farany dia misy zavatra efa voahomana foana any misaotra ny amin'ny fanjakanao misaotra ny amin'ilay fotoana farany izay ionanay aminao Jesosy fa izany ny tsara lavitra ho anay tsy ny eto an-tany ny tsara lavitra ho anay fa ny iona aminao Jesosy mankasitraka Jesosy ny amin'ny toe-povotsitra eo amin'ny zavatry ny tany ampianarinao zay hieno anao ampianarinao zay ankatoanao ampianarinao zay hietsika mifanaraka amin'izay zavatra teneninao misaotra Jesosy fa votsitra ny toe-ponay
tamin'ny zavatry ny tany ao anatin'izao mivavaka sy fivadikany zao dia tarianao hatrany zay tsy fantoka amin'ny zavatry ny tany zay ilozana rehefa maneno ny trompetra. Misaotra Jesosy mankasitraka fa na dia hisotro zava-mahafaty ary zahay na dia eo arany fisindreo olona izay teanao zavatra tsy mety aminay dia ny herinao dia ambony lavitra noho zany. Misaotra Jesosy ny amin'ny nanafoananao ny pozy mena rano. Misaotra Jesosy fa ninina zavatra kasainy fahavalo atao anay mety hanafika trano mety hamaky trano dia tsy mahavita ninina zany fa voafehanao ny zavatra rehetra. Mankasitraka ray amin'ny anaran'i Jesosy misaotra ny amin'ny fandaminanao ny programa rehetra eto amin'ny fiainanay. Misaotra ny amin'ny fampahitana fity. Misaotra Jesosy fa ampianarinao ny toeponay tsy irehare satria ny zavatra zay avy any aminao dia tsy nataonao ampireharehanay fa raha misy tokony ho reharehanay dia enao ireriany Jesosy. Jesosy mpisandrata mandrakizay mpisandrata mandrakizay ray amin'ny anaran'i Jesosy dia averinao any aminao ny dera sy ny laza ary ny voninahitra mandrakizay mitenena Jesosy fa hivonina ianao zay amin'ny anaran'i Jesosy. Amen. Andao tsika hitehaka mafy ho an'i Jesosy. ao foafainy amin'ny lanitra ny tananao dia andaontsika hisaotra an'Andriamanitra mifotsika manontolo. Misy teny izay hoe tsy amikerina mimpahatanjahana fa mihery ny fanahy kosa ho Jehova tompony maro. Ao foafainy amin'ny lanitra ny tananao dia teneno Andriamanitra makasitraka anao ny amin'ny fitiavanao anay. Saotra ny amin'ny fitondranao anay toy ny fanao izay avy nandresy. Tsy noho izahay Jesosy fa noho ianao satria tia anay ianao. Saotra ny fiaretana ny aminay. Mahafinaritra le teny teo hoe ianao mandroso. Rehefa mandroso zay dia misy mandroso anakekezanay anao. Ary isaky ny mifantoko aminao no masonay dia voazona ny pahanay eny an-dalana na eny ambony rano aza Jesosy. Tsy ny fahatanteranay fa ny fifantohanay tsy mijery nizaniza afa-tsy enao rery. Tompo Jesosy raisy ny voninahitra fa tia mpirisika anay ianao. Tsy hifantoka amin'izao tontolo izao fa hifantoka aminao. Nde ny asarobidy ny fiandrasanao ny toeponay mpanomponao ho tafasaraka fotsiny amin'ny mamona. Fa rehefa tafasaraka amin'ny mamona ny fonay vetivety kely dia omenao promotion zay. Kay tsy promotion hifantohana fa ianao hifantohana misara tafasaraka amin'izao tontolo izao dia manokatra ny tsara lavitra ianao. Satria tsy zany ny tanjonao anay tsy ny fantoka amin'izao tontolo izao fa ny banjina ny fahatsaranao. Ao hofany amin'ny lanitra ny tananao mitenena amin'Andriamanitra misaora azy amin'ny fonao manontolo. Miasa izy tsy misy mahasaka anary tsy misy maharobaka amin'ny tanany. Izy ilay mahery ambony mahery. Ary ny zavatra anankiray tiany Jesosy sitraka Jesosy raha tonga vondrom-bavaka daholo ny tranontsika menakavy ho vondrom-bavaka hiampina ho amin'ny fotoam-pampakarana. Halleluja Jesosy misaotra Jesosy no ny ranao. Misaotra Jesosy voavy Misaotra Jesosy voavuzila anaty aizinao felonao fazavao. Misaotra Jesosy. Misaotra Jesosy voavy
rehetra tanao dia tenena izy. Ianao le fahafenona eo amin'ny fiainako, ianao le fahatsarana eo amin'ny fiainako, ianao le iriko iteny sitrapona ho amiko Andriamanitra. Halleluja. Meu azony voninahitra. Ho anao rery mandrakizay Jesosy. Raha izy fa mendrika ho anao rery mandrakizay Jesosy. Mihitsy nitahaka anao amin'izay Andriamanitra. Aoka ny lohalika rehetra andohalika eo anatrehany ny anaranao. Ary aoka ny fahefana rehetra iaiky ny molony fa ianao ny mpamonjy mandrakizay. Dia aoka izao rehetra izao sy ny tontolony enkoaka eo anatrehanao anambara fa masina ianao. Ary tsy misy mihitsy nitahaka anao fa ianao le izy eritrehetra izay kao mandrakizay. Misandraha tandroany maraina ny amin'ny teninao, ny amin'ny sitraponao. Ndrehetra izay Jesosy, vonona ny ampanaiky ny ao anatinay iray manontolo ho anao rery mandrakizay. Raiso fa mendrika anao. Alleluia. Amen. Sy tia tanina mafy ho an'ny Tompo a. Mahazo ho toerana tompoko. No antsika nasain'ny Tompo a iombona latabatra aminy. Ary nametraka izy fa misy zavatra tokony ho tsarotsika. Zao no ataovy izy ho fahatserovana. Ao anaty ady zavatra tokony ho tsarovana. Iza ny tokony ho tsarovatsika? Jesosy.
Ary ao anatin'ny fiombonantsika an' Jesosy dia zara amintsika androany a ny sekrena zava-miafina ao anaty fiombonana, ny zava-miafina ao anaty fiombonana ahatonga anao ho manotra noho ny mpandresy. Hafa le hoe ianao miady mba handresy a, fa androany ny zava-miafina ao anaty communion na fiombonana ahatonga anao ho manotra noho ny mpandresy. Za aloha mahita fa tsika rehetrarehetra reto aorian'ity fivorian'ity a dia le karazan'olona iaina n'izany atao hoe karazam-pandresena mihoatra zany miaraka amin'i Jesosy. Ahoana no nanako an'izany fiainana izany ao anaty communion. Tsika tsy miala ao anaty communion ao anaty inona communion. Ny ady ara-panahy ry havana dia ady tsy tamaso, fa miseho hoe ty ivelany amin'ilay tontolo somonda misy atsika. Mila fantatsika tsara ihany koa fa ny ady ara-panahy dia tsy avy amin'ny fampiasan'ny devoly mpamosavy na magicien na mpanao fanafody, fa ny ady ara-panahy manomboka ao anatinao. Manomboka ao anatinao aloha ny ady ara-panahy vao mandeha eo amin'ny tontolo misy manodidina anao. Zay mandeha tsara ara-panahy ao anatiny dia afaka mampandresy amin'ny fomba tsotra ny manodidina azy ihany koa. Ny marina, rehefa resin'Andriamanitra ny ao anatinao dia impossible ny faharesenao amin'izay atako misy manodidina anao, satria izay resiny ihany no ampandreseny. Averiko fa rehefa niona sy ny fampitolona tamin'ny Jakoba Andriamanitra dia Andriamanitra tsy sikianina, fa rehefa vita ny ady ny fotopeny Jakoba ny vika ny fotopeny. Normalement rehefa ao anaty ady ka mifampitolona dia zao ny zavatra misy, zay misy kilema naketraka ny tokony ho resy. Fa Jakoba rehefa mifampitolona tamin'Andriamanitra dia Andriamanitra indray nanangana ny tanany hoe satria efa nandresy olona sy nandresy an'Andriamanitra ianao, noho izany ny anaranao tsy atao hoe Jakoba intsony fa atao hoe Israely. Ny marina, rehefa resin'Andriamanitra Jakoba atao anaty tolona satria izy nisy kilema fa tsy Andriamanitra, dia nampandresen'Andriamanitra amin'ny fahavaliny izy. Ny ampitso maraina na tezitra azy Esau te handringana azy, tezitra Esau te handringana azy, zay nitondra sabatra te handringana azy rehefa izy tonga Israely izy lasa nanoroka azy. Mafantatrao ve? Jakoba amin'ny fahavaliny Esau fa tsy Israely. Noho izany tsy maintsy novaina ho Israely aloha. Jakoba fo very ny mémoire-ny Esau satria tsy nahita Jakoba intsony izy, fa Israely ny ona taminy. Jakoba mendrika sabatra satria namitaka azy, fa Israely tsy nanao ninoninona azy. Aorian'ny fitolomanao amin'Andriamanitra ka resiny ianao, tsisy mikonty ny erreuranao tany aloha fa fafany. Le olom-baovao no miatrikady ary ao anatin'ny ady hatreny tsy izy no mitolona fa manoatra no mpandresy izy. Apiditra anao ao anaty communion, ao anaty victoire Andriamanitra. Enoy tsara amin'izay andrositsika ara-pahamarinana amin'Andriamanitra. Rehefa resinao ny ao anatinao dia mora no ampiasan'Andriamanitra anao ho fantsona mpandreseny ny hafa ihany koa. Satria hoy izy tamin'ny Petera, Luka 4:20, ny 9:30, nefa za mangataka ho anao mba tsy ho levona ny finoanao, ary rehefa mibebaka ianao dia mandana mampahery, na hoe ampahery ezo ny rahalanao. Ho Jesosy, Petera, nitanjoko anao tsy hoe mandresy rery, fa ny ananganako anao hampandresy ny hafa. Rehefa mety tsika senao, zay ozy izy Jesosy, rehefa mety ny amintsika senao
dia ho ajoroko ianao ho fanjompampaherezana ny hafa. Nisy ira zay nataon'Andriamanitra teo any ambavany enika, fa zay iry zay peterany nahita fita ao anatin'ilay izy, dia natonga azy ny ira hoe hatramin'ny farany ny tsika sy anao, hatramin'ny farany. Averan'izay fotsiny, hatramin'ny farany ny tsika sy anao, hatramin'ny farany. Nisy fotoana izay Jesosy ny teny hiditra lalindalina, miditra lalindalina amin'izay tsika. Jaona 7:20, ny 9:17. Tena ezaka anao an'ilay izy ampilaminana tsara mba hidiran'ilay izy any anatin'ny fanahintsika any ny tenim-pahamarinana. Ozy Jesosy tsy laza zavatra maro aminareo intsony aho fa raha avy ny andrinan'izao tontolo izao, dia io andrinan'izao tontolo izao io izy Jesosy tsy manana na inona atao amiko izy. Raha avy ny andrinan'izao tontolo izao devoly, dia tsy manana na inona atao amiko izy. Ozy izy Jesosy Kristy tonga ny devoly manafika, fosy Jesosy tsy manan-javatra aty anatiko izy na kely aza. Mila mitandrintsika zay fotsiny, so misy zavatra fantatrao fa mbola ny devoly ao anatinao. Satria ozy izy Jesosy raha avy izy anatona dia tsy mananjara ato amiko izy. Mila mitandrintsika so misy zavatra ny devoly ao anatsika. Maro amintsika ny variana misaina foana reo karazam-pahotana sy fanao efa nibebanao, marina fa niota, dia anisany anjaran'ny devoly mbola ao anatin'ny olona raha toka mbola tsy nibebahany nefa mbola iainany. Raha ohatra ka mampiasa anao anota ny devoly, dia zay no mahatonga ny olona anankiray hita hoe mpanota, ary mila amarinina tsara ara-tsoratra masina arak'izay fomba fanambaran'Andriamanitra azy ny zavatra rehetra. Tandremo fa misy fampianarana milaza fa rehefa zanak'Andriamanitra ianao dia tsy mpanota intsony, fa misy zanak'Andriamanitra mbola mpanota. Satria natao hoe mpanota, olona mamerimberina ny asan'ny ota, andevozon'ny ota, ka tsy titra le izy hoe tampenana fotsiny amin'ny zanak'Andriamanitra dia tsy atao hoe mpanota fa nanao fahadisoana, aza maivanina izay mavesatra amin'Andriamanitra. Kristy maty no fahotantsika, dikan'izay mividy ny ota efa vita ny problema momba ny ota, fa ny antony anankiray anairan'Andriamanitra antsika dia tsotra. Raha ohatra ianao ka zanak'Andriamanitra nefa mbola miaina ao anaty fahotana, matory ao anaty ota, misy fahazaran-dratsy mamatotra anao, mbola iainanao isan'andro, fantatrao fa mampalahelo an'Andriamanitra. Ary sakana tsy mampahazo aina amin'ny fanamasina, mahatonga azy tsy tena afaka meno anao, dia tadidio raha sendra nanota ianao dia nanao fahadisoana nefa mibebaka dia tsy nenanao intsony le izy, dikan'izay tsy mpanota ianao. Fa raha ohatra ianao mitoetra ao anatotana, fantatrao fa ty zavatra anankiray ty mampalahelo an'Andriamanitra, isaky ny tonga ny ten'Andriamanitra dia voatsindronao foana ianao amin'io faritra io. Dia nefa mbola verinao ihany le izy, dia tianao hamarinana tena fotsiny mahazanak'Andriamanitra anao. Mety efa zanak'Andriamanitra ianao vita fibebahana manana an' Jesosy, fa mifona ary amin'ny teny an'ity teny ity, tsy hoe nanota ianao no nanao fahadisoana, fa mbola mpanota ianao mila mibebaka. Peterane efa nanantona an' Jesosy no nitenenany, efa niaraka tamin'i Jesosy no nolazany, fa rehefa avy mibebaka ianao vao mandana mampahery. Zany hoe efa nampahery zany izy teo aloha, fa mila mibebaka indray hozy Jesosy vao mandeha mampahery manaraka. Noho izany tsika rehetra zay mandre nyity teny ity dia mila tonga kristianina ampifandiny tena, so mbola misy anjarany hafa ao anatinao. Zay no antony vavaka sy fifadikanina.
jerenareo hoany ny témoignage zay le hoe mandray otritsika amin'ny vavolombelona zay ny mahatsara anao mijoro vavolombelona inona ny zavatra nataon'Andriamanitra teo amin'ny fiainanao taty ariel teo nijoro vavolombelona omaly koa nisy anankiray nijoro vavolombelona hoe mombana bisikileta nanana moto izy dia aveo naveriny Jesosy amin'ny bisikileta hoe avaroto io dia aveo nomeny Jesosy tsena indray rehefa hitany hoe sokatra ny fony dia sady nazo tsena nazo moto indray tsy any amin'ilay zavatra azo le izy fa le toe-pony asa nanokatra amin'ny fon'Andriamanitra nikasika ny fiainany tao anaty fanamboarana vokatra ny teny voarainy ny ekeny ny ainany ka indraindray ny fiainana miovaova tsy midika hoe tsy eo Andriamanitra fa manamboatra Andriamanitra manamboatra Andriamanitra dia jereo ny zavatra mitranga ny sarobidy amin'Andriamanitra tsy hoe inona ny zavatra mitranga eo amin'ny fiainanao misy na tsy misy tsy azo faritana amin'ny fisian-javatra ananana mihitsiny ny fahatsarana ara-toe-po sy fifandraisana amin'Andriamanitra ny fifandraisanao amin'Andriamanitra am-po dia sarobidy aminy mihoatra noho ny fanirianao ny zavatra rehetra avy aminy aza misafidy ny fandray amin'ny tanan'Andriamanitra fa Andriamanitra tsy mainka hampiasa tanana fa misafidiana ny fandray amin'ny fon'Andriamanitra satria Andriamanitra mifandray am-po aminao tsy mpanompo ny antsony anao fa zanaka fifandraisana mpo Halleluja misy ireo karazana toetra ratsy mahazatra akoatr'ireo ota zay efa nibebahantsika ka tsy mampiasa antsika intsony nareo ny dikany hoe mpanota mpanompon'ny ota fa rehefa tsy mpanota intsony ianao fa afaka tamin'ny fahotana tsy kinga anota fa raha sendra nanao fahadisoana azy sendra nanao fahadisoana dia miverin'aingy anao amin'Andriamanitra satria tonga saina dia tsy mpanota ianao zany fa ianao le tsy tonga saina mihitsy fa manamary tenao anaty ota ny atao hoe mpanota rehefa afaka tamin'iny sika dia misy koa ny toetra ratsy mahazatra avy amin'ny toe-po tsy mendrika kanefa amaivaninao indraindray zany dia anjara ny satana siriky tia ny devoly hidirana mbola nielingelena ny fiainanao ohatra ianao miaina ao anaty fanahina be io fa manino ianao manahy ndraindray ianao miteny zavatra negativa avy eo ambavanao teny zavatra tsy nandrasan'Andriamanitra mihitsy ny hoe tianore avy aminao ny fakalana ny lolo-po fahatezeran-dava fialonana efa lasa zary fiainanao mihitsy ny avinavina nefa tsy fantatrao fa tsy avy amin'Andriamanitra zany anjaran'ny devoly zany a tian'Andriamanitra ho esorina tsy ho ao anatinao tiako ho fantatsika fa ny devoly dia mahavita mandresy lahatra anao eo amin'ny nofo raha vao tsy miambony ianao dia indraindray saronany ny ao anatinao anamary tena amin'izay fomba ampiasan'Andriamanitra anao rehefa tonga zanak'Andriamanitra ianao na mpanompon'Andriamanitra zany no mahatonga an'ireny olona lazain'i Jesosy ireny hoe maro amin'izany ny antso hoe tombokotomboko fa tsy izay miantso hoe tombokotomboko nitry ny fanjakan'ny lanitra fa izay manao sitrapony raika izay ny an-danitra ny sitrapon'Andriamanitra ry havana tsy faritana ny fampiasan'Andriamanitra fa ny sitrapon'Andriamanitra toe-panahy hiainanao araka an'Andriamanitra eritrereto fa vitan'ny satana nandresy lahatra ny anteran'ny anjely tany an-danitra anohatra an'Andriamanitra maika fa ianao nofo efa azony hatramin'ny andron'ny Adama tandremo fa afaky ny miasa ny devoly manjono anao mamitaka anao na olom-bo fidy aza ozy izy ny baiboly any aparany eo Mateo 7:20 andiny faharoa amby roapolo ka hatramin'ny andiny 7:20 dia ho voafitaka Jesosy ny teny an'izany fa tsy Rodolphe zany hoe izy zany dia miasa ary raha tsy efa no afoeziny zany andro zany dia tsy misy nofo vonjena fa noho ny olom-bo fidy dia ho afoeziny zany andro zany andiny 7:20 zao voasoratra ho toizantsika koa raha misy manao aminareo hoe indro Kristy na indro ary izy
dia aza mino ianareo ny 10:20 fa izy Kristy sandoka sy mpamina ny sandoka hitsangana ka neo famantarana sy lehibe sy fahagagana, famantarana lehibe sy fahagagana. Ary raha azo ataona dia olom-boafidy aza dia ho fitana ndiky fa tsy ho mifanio mpamantarana sy fahagagana mihitsy ny ahalalana ny maha olon'Andriamanitra. Tsy norma tsony zany amin'izao andro farany zao, fa ny olom-boafidy mila mitandrina mamantatra tsara ny vo no hamantarana ny azo. Vo no hamantarana ny azo, tsy fanehoana ety ivelana misy fahagagana, fa ny mpamitaka dia aneo famantara-pahagagana anjonoana olom-boafidy. Ny tsy olom-boafidy moa zany dia efa mamenotranony manaraka an'ireny. Fa ianao olom-boafidy io tambazana amin'ny faneho-pamantarana lehibe sy fahagagana toy no amaneho fa ao Andriamanitra, ny alalana fa ao Andriamanitra, mesazin'i Jesosy no ao aloha, fampianaran'i Jesosy no ao, ny gida alalana fa avy amin'Andriamanitra. Tsy voirak'Andriamanitra ary voafidin'Andriamanitra ny asa fanompoana anankiray. Ny afatra manondro an'i Kristy, ny fanambarana maneho an'i Kristy, ny tanjona ao anatin'io fivoriana io anova ny fony olona ny fanamasina anaraka an'i Kristy, anomana ny fiverenan'i Kristy, hijoro an'i Kristy mandra-piala eto ambonin'ny tany. Tsy maharetehaka ho an'Andriamanitra. Halleluja. Hoy sisy ny tenin'Andriamanitra, Petera 1:5, ny 9:9. Halleluja. Mandroso Jesosy io tonga soa, fa manerana ny fanatrehanao, maniry ny fo te hitoeranao kasy ao Jesosy io fa manantenanao e fafaran'izay ilaiko sy tiako ny ho anilanao. Ty alalany ray, ty alalany ray aho andray nyositry ny fanahy Jesosy io izarazarao zay mombamombanao. Ty alalany ray andray nyositry ny fanahy Jesosy io izarazarao mandrosotsika rehetra tovidreo ny tananao. Mandroso Jesosy, sokafo ny fonao, sokafo ny fonao. Manerana ny fanatrehanao, maniry ny fo te hitoeranao kasy ao Jesosy io fa manantenanao fafaraniza ilaiko sy tiako ny ho anilanao. Ataovotro amin'izay zay vonona ndray an'ilay fanambarana, teneny hoe vonona Jesosy ao ary. Petera 1:5, ny 9:5. Mahonona tena miambena fa ny devoly fahavalonareo mandendeha tahaka ny liona mierona mitady zay ho arapany. Hitanareo
alay fisaretsaina hoe eo amin'ny toerana anankiray eto misy liona mandehandeha mierona be azo aina ve anao mitoerana misy ianao tsy mahazo aina mandehandeha le izy mitady izy misy zavatra tadiaviny inona le tadiaviny zay ho arapany tsy tonga eo zany izy ilelaka sy anafisafo anao fa tonga eo izy andrava sy amotika anao dia meny tompo sary an-tsaina liona carnivore fa tsy herbivore mpinakena fa tsy pirokahatra fantatsika fa mivadika io apety io rehefa niodiny Adama satria tamin'ny voalohany liona hita ao amin'ny Isaia 1:20 ny 9:9 ka hatramin'ny 9:7 Isaia 1:20 ny 9:9 ka hatramin'ny 9:7 hita fa ny liona tany am-boalohany tsy nihinan-kena fa nirokahatra Isaia 1:20 ny 9:9 ka hatramin'ny 9:7 azafady avokatsika vetivety ary ny ambody hiara-mitoetra amin'ny zanak'ondry ny leoparda hiara-mandry amin'ny zanak'osy ary ny zanak'omby sy ny liona tanora sy ny omby kely mifaha iray toerana ary ny zazakely no iroka azy 9:7 ary ny omby vavy sy ny bera hiara-komana ny zanany hiara-mandry ary ny liona hihinana milolo tahaka ny omby tany am-boalohany zany nirokahatra ny liona fa rehefa nivadika Adama dia te hihinan-kena ny liona niova ny apety niova ny apety dia zao ny zavatra mitranga tsy misy liona ny hihinanahatra fa hena no hoaniny taoriany vadiany apetiany vokatry ny fahotana gida mahakasika ny apetiany biby na le mifanatahoedena ny rokahatra ny fahotana ny tsy fankatoavana an'Andriamanitra amin'izao fotoana izao tsisy liona mihinanahatra zany intsony fa ny liona rehetra mihinan-kena daholo zany hoe vita ny fahotana tamin'ny tsy fankatoavan'ny Adama nampiova apetiana liona noforoniny hihinanahatra tsy irokahatra fa hihinan-kena zay tsy tao anatin'le liona akory fa nanjary natiora vaovao tao aminy nanova ny apetiany rehefa niodina ny olona zay tokony hife azy zany hoe misy ifandraisany amin'ny fijoroany Adama ny fiovany voary rehetra satria nazonona teo amin'ny fisiny tahoedena ny fitandremana sy fiasana ny sa ary azonan'Andriamanitra ny fahatsarany voary rehetra no tamin'ny Adama mbola tsy rava fa ny omby tsy afidy tamin'Andriamanitra ataoko miadana be misy dia atao voatry hoe ny tananao ataoko tena faran'izay miadana be dia zao izy inona kay no atonga le liona raha eto izy androany nefa zanak'Andriamanitra daholo ny ato mbola vita hihinan-kena fa tsy very ny rokahatra ry ara-panahy satria ara-panahy no nanova ny apetiany dia ara-panahy koa no hanovatsika ny apetiany ahoana ny hanovatsika ny apetiany raha tonga eto liona masika io mandehandeha nitady zay ho arapany nofo ny tiany hohanina fa tsy ahatra ka raha miaina ara-nofo ianao dia mampisy apety azy ny andavananao fa raha miaina amin'ny sitrapon'Andriamanitra ianao dia tonga vokatry ny fanahy fruit ny fruit na vokatra tsy avy amin'ny omby fa avy amin'ny hazo dia mandany ianao mijery liona mialika eo ambany hazo raha mangetaeta te hihinana zavoka
misy zavatra tsy azonao lezy zavatra tsy azonao lezy ndaso fa manin'Andriamanitra no miteny hoe mila mamoaka fruit de l'esprit ianao. Zay fotsiny ve reto dia tsy ataontsika fotsiny satria io liona io mierona mitady zay arapany, mitady olona miaina ranofo ampahoriana. Fa rehefa vokatao vokatiny fanahy tonga eo aminao izy te hinana zay reny tampoka zavoka ianao. Ozy izy tena tsy fihinany ty fa hazo satria le fruit de l'esprit, fruit ny dikany hoe fruit hazo, zay ny mahatonga fandraisany vokatra avy amin'ny hazo, koba sy ranom-boaloboka. Zany hoe maro dia fiatsiarovana ny fahafenon'ny Kristy ao anatsika zay nanovatsika hitafo ny fahatsarana, hitafio Jesosy Kristy maneho ny fahafenon'ny fahatsarana eo ivelany. Ho an'i Jesosy Kristy maneho ny toe-panahy ao anaty. Ianao zany teraka avy amin'ilay hazo ny tsimoka avy amin'ny solofony Davida. Isaia 41:1 hazo. Zay ny mahatonga le hoe hazo novano kolakany. Miorina ao amin'ny Jesosy ny fototra, miorina ao amin'ny Jesosy ny fototra. Rehefa fruit ianao fa tsy hena, tsy te hinana anao ny liona. Diso adresy io riona masika mitady zay arapany io. Izy mitady zay arapany, fa rehefa tonga eo aminao izy, ianao la vita fibebahana, ianao tsy miaina ranofo-tsony, efa nilozanao ela. Asa nambola azoko toizany ty resaky ty androany Andriamanitra. Tsy haiko na mbola androsontsika androany na ohatra maika daholo ny ato amin'ny tranopokon'olona. Fa miariary ny asan'ny nofo. Galatiana 5:10. Miariary ny asan'ny nofo dia zao: fijangajangana, falotona, fijejojejoana, fanimpotsampy, fanaovan'ody ratsy, fandrafiana, fifandirana, adilà, fiafinafonana, fifampiandaniana, fisarahana, fitokoana, fialonana, famamona, filalaovan-dratsy ary ny toy izany zay lazaiko aminareo raha teo. Tahaka ny voalazako fahiny koa fa zay manao zany dia tsy andova ny fanjakan'Andriamanitra. Zay manao zany fiangonana no nresan'ny Paoly eto fa tsy jentilisa. Hitanareo reo zany mampisy apety an'le liona mandehandeha io satria reo le asan'ny nofo ara-panahy ahitany anao ara-nofo be fa tsy ara-panahy. Ianao ary lany andro Jesosy io ovaigny fiainako. Tsy tiany devoly mihitsy ianao fa tsy maninona ampandrosoany kely ny arifa izy te higanye ny fiainam-panahinao. Ty resaky ty eny tsy ny fandalovanao eto an-tanitsony aloha zao no tena imasomasoa antsika fa raha ny amin'ireny manaraka ho azy anontany io taty Ariel. Fa ny zavatra nongotana fotsiny tao dia mivotsoran'Andriamanitra ny zavatra rehetra. Aleo tsy mifantokany amin'ny zavatra rehetra ho votsorana ihany fa mety io. Fa ndao hifantokany amin'le tena zavatra tian'Andriamanitra hovaina tsy mapety an'le izy. Raha maina amin'ny nofo ianao tsy ara-panahy ianao fa ara-nofo dia misokatra be mivandravandra ohatr'izao mason'le liona masika mitady zay arapany hoe anahy ianao androany. Fa raha vao io ny foi ianao tsy miaina ara-nofo fa mandeha amin'ny fanahy amin'izay, voaka le fruit hazo, fruit avy amin'ny hazo. Zay le fiombonana communion, voaka le fruit dia lasa tsisy ninina azo ny atao fa mitady zay nofo azo ny anina any izy. Satria ny antony ianao jereny fotsiny ohatr'izao tsy misy zany na tonga ny Daniel atao andavaky ny liona olon'ny fruit sady tia vavaka. Vao hitany tonga dia niova ny apetihany hoe tsy fihinana le rangahy ty fa aleo atao akamato. Na tsy mpitondavaky ny liona Daniel fa tsy nohan'ny liona satria niova ny apetihany. Ny toe-panahinao ny gida ny fahavalo. Tsy manam-pahefanandravanao izy. Fa raha mijoro tsara ianao sy miombona amin'i Jesosy, ny fruit de l'esprit, ny hafona, ny taktika, ny teknika, ny asalikany. Atreo ny limitiny. Atao ohatr'izao ny tananao atreo ny limitiny.
dia ataova mifonao ny tananao manomboka androany vokatry ny fanahy mandehandeha odisoko ny kajy ny fahavalo tsy mahita ranofo aty zany izy tsy mahita ranofo aty zany izy fa ny zavatra hitany ato anaty fruit tsy mahareteka ao an'Andriamanitra dia noho amin'izay ne rehefa fruit ny ao anatinao dia fruit ny fiainanao afaka halleluja halleluja ny asan'ny nofo ny voalaza fa tsika zanak'Andriamanitra dia mila miaino amin'ny tontolo ara-panahy zay no mahatonga antsika rehefa maka baiboly ianao aza maka ohatra avy any ivelany zany tsy fantatro zay fanoloran-tena sy fahombiaza ny hita maso aty ivelany na reny le modiny kipiny le aranofo le liona tsy kitihany fa tony nandray koa rehefa be dia be loatra le sakafony liona dia motomody tsara fanahy izy dia velany voro manodidina azy io daholo ny léopard satria vao mijery an'io izy aza mieritreritra mihitsy ianao hoe namana raha mbola tsy nikitihany fotsy izy rehefa avy eo ty le haniko raha pitso tsy sakaizanao zany ny liona rehefa mahita nofo azo hoanina izy hitanareo io toetsaina io no anandevozan'ny olona miaina eo amin'ny nofo mitady profit foana azahoana tombony eo amin'ity nofo mandalo ity na amin'ny tsy fahamarinana azy dia mandeha miaina amin'ny tsy fahamarinana manao zavatra tsy mifanaraka amin'ny sitrapon'Andriamanitra eny hoe ity fahamarinana ity ny zavatra tsy fantatra aminareo olombelona amintsika olombelona zavatra tsy fantatro amintsika olombelona dia zao tsy tiatsika no mandray tenin'ny mpanitsina ny vana ny fahazarantsika nefa raha mangina tsy hoe zay ny hamadika ny zavatra ataonao hoe mety tampoka fa soa fampitenenin'Andriamanitra mba hanaitra anao ao anaty fanitsina andehananao amin'le tena mapety sy hitondran'Andriamanitra anao any amin'le tena tanjona tiany hitarihana anao tsy aloha hoe mivoaka marina teny zao mba tsy hanenenana rahatra zay mialahy ianao eo amin'ny nofo tsy sakaizanao zany rehefa hitandreo rehefa hitan'ny fanamasin'ireo hoe enao dia misy fruit sady mahazo aina amin'ny fanamasinao ao anatinao satria zay ny tanjon'ny communion zao no atao fahatsarovana tsarovana amin'ny inona ary Jesosy tsarovana amin'ny toetrany tsarovana amin'ny fanaony tsarovana amin'ny fijoroany tsarovana amin'ny fitiavany amen dia ozy izy ny tenin'Andriamanitra tsotra fotsiny maneken'Andriamanitra amin'izay dia toerony devoly fa inona ny anjara voatendriny mitsoka manomboka atoato tsy hita nifony sy ny tare ratsony tsony ianao fa ny lamosiny sy ny faladiany fa maninona ny lamosiny sy ny faladiany ianao any aoriana mandroaka azy misasy anazy dia le tongony izy zany le kitrokitrony izy sy le lamosiny izy sy le rambo mikopakopaka ohatry zao lasa mitsoka no hitanao fa tsy izy mampatahotra anao tsony satria nahoana izy ny eritreritra fa hena azy hoaniny ianao fa ka ianao mivadika hazo namokatra tampoka dia tsy misainty aminao tsony izy tonga dia mihoatra noho ny mpandresy ao anaty fiombonany ianao ianao ve nahita hazo nitsoka liony tena tsy azoko nareo tsisy azo mitsoka liony zany fa au contraire raha misy olona aza mitondra hazo dia vahoatra ny liona satria ny fruit avy eo amin'ny hazo fa tsy avy eo amin'ny hena misy olona mahatonga fahavalo hitsokanao dia rehefa manaiky
sy miverina amin'ny fankatoavana an'Andriamanitra tsara ny ao anatinao. Zavatra tokana ahatonga azy tsy te herika anao, tsy manirinhinana anao dia rehefa manaiky anao ho tonga fruit vokatry ny fanahy, fa tsy toetra ara-nofo maha-olombelona. Tsy azo nohanina tsy niny ianao dia lasa ianao indray ny Daniela sy Daniela vaovao. Ataovy amen moa. Dia zao rehefa mety ny fonao dia miditra ao amin'ny garazan'Andriamanitra ianao. Dia inona ny zavatra hovain'Andriamanitra voalohany? Lasa tsy misaina ara-nofo intsony ianao satria tsy nofo aman-drà. Ara-nofo eto an-tany fa efa mivadika fruit de l'esprit mandehandeha, lasa hazo mamokatra ao anaty fiombonana. Dia inona ny zavatra mitranga? Tonga amin'ny karazan'i Jesosy ianao dia misy zavatra kitihan'i Jesosy eo amin'ny fiainanao. Inona ny kitihany sady nomeny anao taorian'ny fahateram-baovao sy fiovam-po ry zanak'i Jesosy isany? Luc 21:15. Fa izaho garanti Jesosy no anome anareo vava saina izay tsy ho azon'ny fahavalonareo resena, fahavalonareo rehetra valiana na resena. Limitiny fahavalo sy zavatra teneninao sy zavatra sainao tonga dia novain'Andriamanitra, tonga dia novaina. Ny azonao Satana hidirana eo amin'ny fiainanao dia izay omenao azy any sisa izy miditra. Inona le anjara omenao azy fa mbola tsy mibebanao? Fa rehefa zanak'Andriamanitra ianao ka tonga kristianina nandray an'i Jesosy Kristy ho tompo sy mpamonjy ny fiainanao marina sady manokana, ny olona tena nandesy miaina ny sitrapon'Andriamanitra dia tsy ananany devoly fahefana mihitsy. Jesosy koa nilaza fa ianao no manam-pahefana amin'ny fahavalo fa tsy ny fahavalo no manam-pahefana aminao. Luc 10:19-20. Indro efa nanome anareo fahefana anitsaka maingo mba nomena rana. Mena rana averiko indray eny ambava mipozina, ny maingo eny amin'ny rambony, dindika izay hatrany an-tampon-doha ka hatrany am-paladiany, hatrany ambavany ka hatrany an-drambony, tsisy ampaninanao akory. Ndao le tia-tanana mafeo an'i Jesosy. Tsy zany anteny an'izany fa izy ny teny an'izany. Ny antony manana fanamasina ianao ao anatinao izay nomen'Andriamanitra anao, manana ny anarany ianao izay eken'ny lela rehetra sy andolehan'ny lohalika rehetra. Navelany ho anao zany mba hiasa sy hampiasa anao. Anarana ambony ny anarana rehetra ny anaran'i Jesosy. Fa ny olana mety mbola miaina ianao amin'ny karazana toe-panahy ahitana fa misy nofo kely ihany. Dia nareo nofo kely? Fahasiahana, fialonana, fitiavam-bola, fisotroana, halatra, fifohana. Misy zavatra tsy fohanao fa addiction mbola hipetrahanao amin'ny nofo anolonao an'Andriamanitra. Izay zavatra rehetra tsy araka ny sitrapony mbola lasa fiainana mahazatra anao. Ireny ho varavarana ny ekenao hosokafana, hirika na velanao hidiran'ny fahavalo amin'ny tenanao. Ary tiako fantatsika fa efa voasoratra tao anaty Baiboly no ohatra anankiray ny amin'izany, ary Andriamanitra mihitsy no niteny tamina olona anankiray atao hoe Kaina ny anarany. Genesis 4 vetivety dia marana amin'izay. Genesis 4 manomboka amin'ny 9 ka hatramin'ny 7. Tsika tsy tantaran'ny Kaina lavabe, fa resaka fotsiny resaka Andriamanitra tamin'ny Kaina rehefa avy namono ny Abely izy. Ary Jehovah tamin'ny Kaina, nahoana ny tezitra ianao e? Zany hoe surprise zany Andriamanitra mahita anao tezitra. Fa nahoana ny tezitra ianao e? Ary nahoana ny manjombona ny tarenao? Ianao zany raha vao manjombo dava fa tsy miramirana dia mametra-panontaniana Andriamanitra inona ny zavatra mitranga. 7. Raha tsara toetra ianao, raha mety ny ao anatinao dia miramirana be mihitsy ny endrikao. Ny olona tsara fanahy zany tsy hitanao vinibinitra manoatra zany, tonga dia misy sakay tampoka zany nefa samy eo ihany. Fa ny endriny miramirana satria tsy zavatra ratsy ao am-pony. Tsy marety eka ho an'Andriamanitra. Fa hozy izy ratsy tsara toetra kosa ianao, zany hoe ny toeram-panapahana. Ianao dia ny foron'Andriamanitra ho toeram-panehoana ny fanapahany.
misy fanapahana vonona tao anatin'ny kaina melohany namonono ny rahalahiny. Raha ty teny ity, raha fararatsy toetra kosa ianao, dia inona ny zavatra mitranga? Dia mamitsaka eo am-baravaranao ny ota, ary ianao mikendreny faniriny kanefa ianao ny tokony hanapaka azy. Tokony hanapaka amin'ny fahotany ianao, fa tsy ianao ny tapahany, satria ratsy toetra ianao dia ianao indray ny tapahany nefa ianao ny tokony hanapaka azy. Gida ahafahanao manapaka ny hery ny faharatsiana dia mifanekenao an-tsafidy ampandroso sy hiaina amin'ny toetra tsara. Toetra tsara. Elao io toetra ratsy io. Milay ianao ao anatin'io mba azo aina ilay fanapahana ao anatinao. Ianao ihany anie azo tombony fa tsy ny tompo e. Raha fantatrao meloha zany dia ozy ianao hoe takizay efa niaina tamin'ilay toetra tsara. Inona moa ilay toetra tsara? Vokatry ny fanahy. Ohatrany eo, vokatry ny fanahy foana koa pastera. Ka atao ahoana fa zay nasain'i Jesosy hotoriana amin'izao ny farany izao dia tsy maintsy miverina eo tsika mampatsiaro anao dia hovaina fotsiny ilay resety fa ny varivary ihany. Afaka manao riz cantonné ianao, afaka manao endasiny ianao, afaka manao inona, fa le izy verina eo amin'ny vary satria ho foto-tsakafon'ny kristianina, mampandrezatra azy, alalan'ny tompo azy, tsy any amin'ny asa ny fanahy fa ao amin'ny vokatry ny fanahy. Inona ny zavatra nitranga? Misy varavarana ny sokafany Kaina. Dia iny nidiran'ny fahavalo. Raha namitsaka izy, tokony hida ilay varavarana. Satria teo am-baravarana izy namitsaka. Fa vao nisokatra ilay varavarana satria nisy fialonana tao tsy nitapahany. Toetra ratsy, fialonana. Tadiofa ianao, raha vao mialina olona ianao nanankiray ary, dia mety alina olona roa indray rapitso. Dia hita hatria nialina olona anankitelo, hialina olona anankefatra, dia ny faranany lasa hamalina ao anatinao iny. Lolo ampimezina nareo. Lasa toetra ratsy ao anatinao. Dia zao rehefa tafiditra amin'izay izy, nisirika ny idirany, dia zao ny zavatra ataony, andravanao amin'izay izy. Raha tokony ianao nanapaka azy, dia ataony rapida be ny fanapahana anao. Rehefa nakasitranaN'andriamanitra amin'izay fanatitra bela, fa nilaviny ny Kaina. Andriamanitra anie mahita sy mandeha ary mahalala ny zavatra rehetra. Dia ozy izy nitompo tamin'ny Kaina e, ianao tokony hanapaka an'io fa tsy ianao ny tokony hanapaka azy. Tsy ianao ny tokony tapahany. Ny tao anatin'ny Kaina nisy faharatsiana hitan'Andriamanitra. Kanefa Andriamanitra te hiteny hoe misy zavatra tsara mbola mihoatra lavitra noho ilay faharatsiana te handrava amin'ny fiainany. Misy fanapahana tao. Efa nomen'Andriamanitra fanapahana izy. Saingy tsy niasa ilay fanapahana rehefa tsy nety ilay toe-po. Misy hery sy fanapahana tokony asa ao anatinao andesy faharatsiana, fa ianao indray ny tapahany rehefa manaiky hanokatra ny fonao iasany zany faharatsiana zany ao anatinao. Ohatra amin'ireny ny fialonana izay mazava tsara eto, ny zavatra nitranga tamin'ny fiainan'ny Kaina sy Abela. Manam-pahefana isika hanapaka ireo faharatsiana rehetra mitady handrava antsika. Tandremo fa eo amin'ny nofo ane ianao e, mora mialina, mora mistress, mora maloto fo. Fa zao tsy afaka venao androany mba miangavy tapao io. Fa raha vao tsy tapahanao dia ianao indray ny tapahany. Mivavaha ianao amin'ny fanafanany amin'izany. So afaka sy fadikany zao mbola tsy tapitra, fa tovy tena niditra tany amin'ny garazy, tsy haiko mihitsy ianao manomboka zao amononan'izany. Raha samy aly ety tsy aloha miala tsara fanahy ohatry ny tantely, namela mamotro zay, maty nanaikitry olona ohatry ny fanenitra, mamotro tsy hita mifanontany no mivonto nefa lasa ery. Tapao zany faharatsiana izany satria tsy mivavaka tsika
mba tonga ny fiainanao amiratra ao anaty vavaka sy fa dikaniny aty ivelany fa mivavaka sika mba tonga anao iova endrika ho fruit amin'izay fa tsy miainao amin'ny nofo be io tsony. Ataovy amen. Esory tao anatinao tsoatsony no fanahy amin'ny fialonana vao manomboka mitady alalana kely azy miala devoly ny fialonana, miala ny devoly ny fakalana miaraka amin'i Jesosy Kristy tsika olona tsara fanahy afaky ny andresy tsara afaky ny aomby anaisotrona toetra ratsy rehetra amin'ny alalan'ny fanampiny fanahy masina. Zay zavatra renao amponao fa tsy tanteraka elao zany resa be tsy ahitana ny tavan'Andriamanitra zay zavatra zaraina koatra zany. Mila resy lahatra tsara ianao, tonga saina tsara ny fisiny zany. Raha tsy resy lahatra ianao ka tsy miady amin'ny toetra manaisotra ny fialonana io, tsy manaiky ny toerana io ao anatinao, io fankalana solony-po io, tena mierona tahaka ny leona masika indray ry zareo e, dia mitady izay ho arampany. Vao mahita hirikeo izy ka varavarana misokatra amin'ny fialonana, fankalana avinavina, dia miditra izy. Fahamamona, fisotroana, fijangajangana na diction karazany zavatra maro zay lasa iankinanao fa tsy amin'Andriamanitra, dia miditra izy. Mpamiangavy ianao aza roa vitina ny Galatiana 5:7-20 fa mba avakio matetika ihany fa mahasoanao. Tena miditra ny devoly rehefa tena milaza izy hoe hiditra dia anao ny asany. Jona 2:10 mpangalatra tsy avy raha tsy andrava sy amono araindringana. Jesosy rery ny tonga ambanana antsika fiainana be dehibe. Tandremo ny fanekenao hanokatra varavarana tsy izy eo amin'ny fiainanao. Tsy mitovy amin'Andriamanitra ny devoly. Andriamanitra tsy tonga dia manao amboletra fa miandro ambaravarany fonao izy. Na voary ny foroniny azy ianao dia mbola miteny izy hoe anaka atolory amin'ny fonao. Fa ny devoly fisainam-boalavo vao misokatra amin'ny varavarana dia miditra tsy mandondony izy. Noho izany aza vela hisirika ao azy miteneny ohatran'i Jesosy koa ho avy ny andrinan'izao tontolo izao fa tsy manana anjara aty izy. Alleluia. Androany misy appétit tsy maintsy hovaina. Rehefa manaiky ianao anovany ao anatinao ifanaraka amin'ny sitrapony. Zay no mahatonga an'Andriamanitra tsy manova fiainana aloha fa manova natiora. Novainy ianao ho zanany. Ny fahatsarany natao any zanany. Alleluia. Manana ny natiorany. Zay no mahatonga an'Andriamanitra miteny nareo ny avy amiko e, efa naresy reny. Le avy amin'Andriamanitra midika tsy hoe nateraka fotsiny dia tonga dia niova ny natirako dia ninino nataoko dia natirako ihany. Non. Natioran'Andriamanitra tsy tia hota, tsy tia manota, tsy tia manao ratsy, tsy kinga amin'ny zavatra tsy mifanaraka amin'ny sitrapon'Andriamanitra, feno fahatahoran'Andriamanitra. Zany no natioran'Andriamanitra. Raha tianao ny vadika fruit dia miaina amin'ny fruit de l'esprit. Aza be resaka fa voay fotsiny. Raha voay za zao tonga eto eritreretra raha za zany zao tonga eto amin'ity altary ity dia nareo rehetra endrandran' Jesosy nefa nitoetrako tsy maneho an'izy kizitim-belona tsy mba mora lahatra tsy mba tsy maintsy ny hevitra nefa le hevitra tsy voatero avy amin'Andriamanitra. Animba sy ampisy fiatraikany ao anatin'ny fonareo fotsiny le izy, tsisy fruit de l'esprit anakely azy. Amin'ny fomba ahoana ny rosotsika makany amin'ny fifohazam-panahy nairana anareo fa ho avy Jesosy. Fifohazana mantsy avy amin'ny fahatsapantsika hoe fo fotoana eto tany fa hiverina ny tompo, zany ny fifohazam-panahy. Amen. Misaina ny mandrakizay dia no ao amin'ny tompo mandrakizay fa ho badenina be eto ambony tany amin'ny filazantsara mampiondrika efa tsy mampitraka. Ny fitiavan'Andriamanitra tsy mirehitra ao anatinao akory fa fitiavana n'izao tontolo izao no natonanao an'Andriamanitra. Diso be ny zany direction zany. Zavatra mitranga raha mialeta ianao ho aiza izay narianao rehetra. Vao lasa fotsiny le tontontsika tamin'ny heritaona iny dia fa tonga saintsika hoe ay ve nandalo tokoa izy ndry inona nataon'ny olona mitsetsetra anao fotsiny izy rehefa lasa ianao mitomany. Heritaona fotsiny izy anao ohatra ka vadinao ry tena nampanotanao sy ny karazany ireny fa tsy nijoronao an'Andriamanitra. Heritaona fotsiny izy mitsetsetra anao io afaka ny heritaona mijery afindray izy. Kenao raha tsy okinona ny ilany ianao. Tsy ilainy eto tsony ianao ko. Adala zay manao anakapo manolo an'Andriamanitra amin'ny hafa. Tsy izy fitiavana maharitra atao tany
fa ny fitiavana tena izy ahaizanao mity dia tsy misy afa-tsy fanajanao. Olona anankiray sady Andriamanitra ny tianao maty anao teo amin'ny hazo fijaliana. Jesosy avy any Nazareta no anarany. Aza miezaky ny amaritra ny fahombiazanao miaraka aminy amin'ny zavatra eto an-tany izay mandalo sy miserana. Raiso Jesosy ao am-ponao, raiso ny fitiavany. Aza ilika izy raha mandondono eo ambaravarany fonao satria tianao izy. Fatarony nahafatesany teo amin'ny hazo fijaliana, tsy niandry ny fahatanteranao izy, fa fony mbola mpanody ianao dia maty teo amin'ny toeranao izy mba hanananao fiainana mitobaka. Dia jereo anie ny alehibe ny fitiavany, tia ny olona rehetra izy, tia ny fiangonana rehetra izy. Dia tiako ho fantatrao koa tia an'izao tontolo izao izy, tia ny daholy na reny mpanompo sampy eny ambaton-dradamo reny, tia ny daholy na renyle mpanao occultisme spiritisme reny, tia ny daholy na reny diso ny fanao sy ny fitoro ny famanonana ny anarany izay tsy voatery ho fantany raha tsy miova fo mialoha fotoana iverenany. Fitiavany koa natonga azy manaitra anao mba hiverenanao. Zao no lazainy, tsisy fanameloana ao aminy, afaka miveriny ianao. Esory daholo ny enta mavesatra rehetra. Raha mbola eny an-dalana mandroso makao aminy dia aza manahy. Mbola mety misy ady tsy vitanao fa ilanao ny fanampiana, fa aza marinina fotsiny le izy. Teneno Andriamanitra, ty mbola tsy vitako fa mpio Andriamanitra. Efa manomboka fahavaliko ty toetry ty fa tsy tiako tsony. Fa aza tonga dia manamelo tena dia miala aminy. Fa raha ianao miala aminy aiza ny amonjeny ianao? Misy fefy manodidina ty nitondrananao androany. Zao no lazainy Jesosy aminao. Zanako, raha fony mbola mpanody ianao nefa mato anao tsy ny andro ny fahatanteranao vao manantona anao. Tsy ny zavatra nataonao tsy mety no antony mahatonga anary ianao, fa tonga anaitra anao mba hiova fo, anaovanao ny sitrapoko mba izy alalako anao amin'ny fotoam-pampakarako anao. Tianao Jesosy, ao am-pony ianao, tiantsika rehetra hiverina aminy, mitsangana amin'ny toerana misy ianao. Hoanao zay tsy tady ny fiadanampo amin'izao fiainan'izao, ka mandeha makatsy ary sy mikorana iko ilalao, kanefa tsy nady izay mahaso favizana foana ny nofo. Ity misy afatra tolotro anao, andramo deo hitanao. Jesosy tompo sy mpamonjy soa no fiainana tolotro anao. Jesosy tompo sy mpamonjy soa no anampiadanana. Raiso Jesosy o tompo mpamonjy, anafaka ny fiainanao. Deo hitanao lay fiadanana, aritro mandrakizay. Jereo amin'ilanao Jesosy, Jesosy tompo sy mpamonjy soa no fiainana tolotro anao. Jesosy tompo sy mpamonjy soa no anampiadanana. Raiso izy hoe, raiso Jesosy o tompo mpamonjy, anafaka ny fiainana. Deo hitanao lay fiadanana, aritro mandrakizay. Misy anankiray izay atao hoe Jesosy ny anarany. Teto an-tany izy 2 taona lasa. Dia eritrereto anie ny fiainan'ny mpianatra miaraka taminy.
olana tafiotra ny vahany, tafiotra nisy no amaivaniny rehefa niaraka tamin'ny Petera. Sakaiza Lazarosy dia natsangany. Ho antsika jeune matetika tsika miteny zavatra eritreretin'ny olona hoe mafy be le zavatra lazaintsika amin'ilay fomba fanambarantsika azy, fa raha misy ny tsy manary bandy akama fa miova fo Jesosy. Maty Lazarosy fa fonony hatrany am-pasany satria akamany mpiara-mikaly fotsiny io tsy manary bandy akamy Jesosy. Mety hoe jeune nilazako an'le izy fa tete misadressé amin'ny jeune ako. Ny akama hafa rehetra mety mandao rehefa misy suspense, rehefa tsy mifanaraka amin'ny fisaina ny zavatra mitranga, rehefa misy zavatra niombonina manomboka tserahana, fa za teteny aminao kalo saintsara ty teniteny. Raha misy anankiray tena tsy anary anao mihitsy, manatenanao foana hatramin'ny farany. Tena za tsy ampanangatanina fa nazahaza nisany nisy fotoana fa tena tafateny hoe Jesosy leo fiainako tsy tiako ty toetrako anankiray ty, nazara tsy vitako tsony ny amelaeloko any tenako. Leo Jesosy fa zonona valiny ana, aza mbola leo aloha fa za mbola manatena anao. Lehibe ny fitiavany, raha mbola misy fofonainana hery miangavy ianao aza vela iandry hely Jesosy. Lehibe ny fitiavany antsika, sainy nefa nizakainy hatramin'izay, efa mba manatenanao izy matoy fitsiny anangana anao miala amin'ny fahotana. Raha mba io ny tadiaviny ilanao te miala amin'io, zao reto efa tena akaiky fiverenany. Samitsika mampiasa ny fotsika androany ao anaty fandraisana hoe za iombona aminao dia ovay afa manaiky Jesosy, ovay afa manaiky amoaka an'le fruit amin'izay manomboka androany. Jesosy tombo tamin'ny alina izay namadiana azy, tena indray mofo izy. Rehefa nisaotra izy dia nivakina mofo teo izy hoe tia nitenako izay vakina ho anareo, zao natao ho fahatsiarovana misaora azy. Taka izany koa ny kapoaka ho ny tompo hoe tia le fanekena vaovao sady mandrakizay izay nalatsako anareo mba ho famelana ny fahotanareo. Ka no vinanovinareo mihinana mofo sy misotro amin'ny kapoaka dia manambara ny nahafatesan'ny tompo ianareo mandra-piaviny. Misaora azy. Misaotra Jesosy, misaotra amin'ny zavatra rehetra, misaotra amin'ny fiaretana, misaotra amin'ny faharetana. Tsy ny mafy ny faharatsianay fa ny fonay tapa-kevitra hiala amin'ny faharatsiana. Zany ny fifalianao, joronay amin'ny sitraponao, hiandrandra ny fonay ny fiverenanao, fitoeranay amin'ny fatokiana, fijoronay amin'ny fahamarinana. Ny fiainam-pahamasinanao iainanay, ahafahany mitisy manangana ny hafa, mandroso ao anatina toe-po. Tadiavinao sy katsahanao amin'izay herina ny lioana fa tsy mahita izay ho arapana izy, satria izay manaiky anovany ao anatinay ao anaty fiombonana hiaina amin'ilay fandresena manotra noho ny mpandesy miaraka aminao. Amin'ny anaran'i Jesosy, amen. Mazoa toerana filazana vetivety iverintsika ao anatin'ny vavaka.
Alleloia. Miarabantsika amin'ny anaran'i Jesosy. Tonga amin'ny fotoana fanatitra fa volonkarena sakrifisy izay rehetra ao am-ponao afoinao an'ny tompo tompoko moa dia efa miteny hoe aza miseho foana eo amin'ny fanatrehako tsy mitondra fanatitra dia tanteraho amin'ny fitiavana mpifaliana izay ataonao. Kely sisa dia tapitra ilay vivatikanina ohatra ny vetivety be ilay izy fa misaotra ny tompontsika androany ny regroupement farany afahantsika miaraka eto hatramin'ny 20 dia etontsika miaraka izay afaka moa izany izay tsy afaka dia ataovy mifantoka foana rehefa tapitra ny fivadikanina dia mbola manohy mifady ihany tsika fa ny sakafo sisa ny tsy fadiana fa mifady any ratsy rehetra. Amen. Mbola mitohy izany ilay fivadiana voninahitra ho an'i Jesosy fa sakafo nohanina rehefa manomboka amin'ny laribira tsy diso tapitra izy io. Dia rehefa aveo ny tompona anniversaire rehetra mois de janvier dia manomboka amin'ity taona tsika zany ezaka mba hiarahaba izay manana anniversaire. Izay manana anniversaire fa tsy hoe hitsangana daholo ianao fa voaray foana ilay tsodrano fa mois de janvier io zany dia mitsangana rehefa aveo rehefa lazaina dia mba entina mambavaka. Dia rehefa aveo ihany koa miomantsika miarahaba amin'ny mpanompon'Andriamanitra amin'ny bonne année, tsy anniversaire fa bonne année. Dia miaraka amintsika eto izy tsinona zao vao hitantsika dia miarahaba azy bonne année tsika. Alleloia. Dia araka rehefa voalaza omaly koa izay mbola tsy nare dia amin'ny sabotsy zao tsika manantanteraka batisa. Alleloia. Dia izay miomana ny amin'izany dia afaka manantona ny pasteur sandratra dia ho alamina ny zavatra rehetra fa amin'ny sabotsy herin'ny androany zany tanterahany zay. Ny ankoatran'izay fotoanantsika tsisy miova fotoanantsika fa latsinainy talata larobitsika mbola etsy amin'ny super u Analakely deuxième étage manantanteraka ny sekoly maimaimpona ny certificat dia efa rehefa voasoratra ny amin'ny boky ny fiainana ny antsika dia efa ao zay ilay certificat zany alaitsika miaraka rehefa miara-miakatra tsika ozy izy le mpijoro vavolombelona teo zay dia miomany ianao andray an'ilay certificat rehefa miara-miakatra tsika fa manomonjy sekoly aloha dia mianatra aloha. Alleloia. Misy vonina hianatra ve eto latsinainy zany tena tsy atonina indray supérieur raha vonina daolina reo fa tsy maninona mety zany hatrany ambany hatrany amin'ny tontolo hatrany ambany tsika feno mety asiana bafilany raha ohatra ka zay mapety azy dia latsinainy manokana tsika sekoly mpamana olana, talata sekoly mpanasitranana ary larobia dia sekoly fanambiana toetra sekoly tokantrano. Reo fotoana reo amin'ny fitoraka hatramin'ny 7 ora sasany araroty reto be da be ny vavolombelona voaray ao anatin'izany dia samitsika manararoatra. Ohatra ny tsaroko mandra-pahatonga ny fanatitra efa mandeha an'ilay izy dia nanaitra be ilay vavolombelona taty ariel teo dia ohatra ny tehiteny amintsika hoe amin'ny fotoana anankiray dia Andriamanitra ohatra ny tsaroko ny tantaran'ny Abrahama sy Isaka ohatra ny hoe nahafoy tsy hoe Isaka tsy tian'Andriamanitra nefa Isaka efa promessin'Andriamanitra fa rehefa hitan'ny Abrahama hoe tena tsy maintsy atolotra dia atolotra dia hitan'Andriamanitra ny toebony Abrahama dia voninahitra ny tompo fa ny ainako mihitsy zany tamin'ity herinandro ity nisy zavatra tena nasain'ny tompo hoe tena zavatra tokony tena hoeto an-tanako dia ozy izy ny tompo hoe afoizo dia ozy izy zaho hoe ho afoiko ity zany fa tsy maninona ho anao Jesosy dia nafoiko ilay izy. Dia rehefa nafoiko ilay izy dia ohatra ny nahitany Abrahama amin'izay rehefa ametraka ny Isaka eo ambon'ilay tokony andorana azy dia tamin'ny minitra farany dia nasehon'Andriamanitra ny tenin'Andriamanitra hoe mila zao ny ataonao. Zany hoe Andriamanitra zany tsy hoe fahavalo araka ny tenin'ny mpanompon'Andriamanitra hoe tsy fahavalo ny fahasoavana izay tokony eo aminao izy fa mijery toe-po izy
dia rehefa hita ny toe-ponao dia ozy izay averiko indray zany le décision fa zao indray natao aminao. Dia hiteny amintsika Andriamanitra marina, marina izy. Alleloia. Dia rehefa marina izy ka sendra tsy eto ianao dia mijereva live eny amin'ny hvkl-mission. Afaka miaino an'Andriamanitra foana tsika na tsy eto amin'ity toerany ity ary raha ty averimbereny reny toriteny izay alefa ao amin'ny 98.0 FM. Isaky ny adiny iray dia misy an'ilay feona ohatran'ny trompetra iny. 90.8 fa tsy 98 diso azafady 90.8. Averiko indray 90.8. Alleloia. Isaky ny adiny iray eo misy tenin'Andriamanitra. Rehefa maraina sy atoandro hariva dia miverina complet ny tenin'Andriamanitra. Le toriteny atao eto. Te hiteny aminao fa tian'Andriamanitra ianao. Amen. Ndaontsika hitsangana ary hivavaka. Rehefa avy eo miomantsika ny amin'ny fanomezana izay omena mpanompon'Andriamanitra ny amin'ny bonane fa hivavaka aloha tsika amin'ity anebonina izay nomentsika ny tompo ity. Ainjiro ety anoloana ny tananao ary. Raha eo amin'ny anaran'i Jesosy misaotra anao zay. Misaotra tompo fa Andriamanitra tsara ianao, tsy miovy ianao hatramin'izay ka hatramin'izao. Manam-pirofo fa mbola Andriamanitra ianao. Isainay ho fahamarinana zany tahaka ny nataonao tamin'ny Abrahama, ny amin'ny zavatra rehetra izay nataonao taminy. Ho anay koa tompo izay teny voarainay rehetra dia isainay ho fahamarinana afaka miatra eo amin'ny fiainanay satria Andriamanitra ianao. Dia misaotra ny amin'ny fahafahanay manatitra, manome ny fahafolokarena sakrifisy. Tompo, avy aminao reny tahirony tsirairay avy, aza vela misy adinona iray aza izay tonga eto, na dia izay mety tsy afaka nanome ary, ianao karakara manokana amin'ny fiainany. Misaotra ray amin'ny anaran'i Jesosy. Amen. Ndaontsika tehaka mafy voninahitry ny tompo. Alleluia. Ny tanan'izay anniversaire mandritry ny mois de janvier. Mitsangananareo dia mitsangana mois de janvier rehetra. Fa ny ambo nipetraka dia le mois de janvier ihany no mitsangana eny amin'ny toerana misy anazy. Ya. Ho an'izay any ambadika ihany koa mandritra mois de janvier manaraka dia afaka mandray zotsotro amin'izao. Tsika rehetra ninjitra ny tanantsika any amin'ny zareo satria nitsodrano avy amin'Andriamanitra fa mampiasa olona fotsiny Andriamanitra ampiampitana le izy. Amin'ny anaran'i Jesosy Kristy avy amin'ny Nazareta mivavaka ho anareo zay. Fa le Andriamanitra nanome tombonandro, tombontona anareo, izy atateraka ny fiainanareo ny antom-pisianareo tsirairay avy. Tononoko amin'ny anara maherin'i Jesosy fa matombo mbola velona trapamonjeninareo dia mbola misy raha ilan'ny tombo anareo. Mandehana amin'ny hery eo ambany fahasoavany, manaiky ny anarany, manambara ny teniny, miaina ny sitrapony. Ianareo reo le fruit azony hafa hitazanana ny fahatsaraan'Andriamanitra. Fruit ho tazatazan'le liona mierina mitady izay ho arapany satria tsy ao anatin'ny kajiny apetihany tsy ny fifanavahan'Andriamanitra. Ho any amin'ny sitrapony sy ny kany tanteraka. Tsofoka ranonareo ho ambinina sy ho salama amin'ny zavatra rehetra, tahaka izay nambinina amin'ny fiainam-panahinareo ihany koa. Ho ela velona ho ambin'Andriamanitra, lavitry ny rofy, ny accident sy ny faratsiana rehetra eto amin'ity tany ity tsy anaketsy anam-pahefana amin'ny fiainanareo. Izay rehetrareto dia mitsodrano anareo amin'ny anaran'i Jesosy. Mandehana dia mahomby azy ao amin'ny sitrapony tanteraka. Mahita ny voninahitr'Andriamanitra hamiratra amin'ny fiainanareo. Ny fahatsaran'Andriamanitra hitahiry ianareo mandram-piavany. Ary indrindra izay zavatra rehetra tanterahanareo na amin'ny teny na amin'ny asa dia aneo ny voninahitr'Andriamanitra. Tsofoka rano eo ambany tana maherin'Andriamanitra nareo. Mandehana fa ho tanteran'Andriamanitra nisan'ny andronareo amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny fanahy masina. Amen. Ndao ity tanana mafy eo any tompo ho any zareo. Sotra tompoko. Tovy mafy ny tiaka ao an' Jesosy ary. Tsy
mahazatra fa ataontsika ho an'i Jesosy misy témoignage anankiray adimy teo. In Jesosy daholo tompo. Voninahitra ho an'i Jesosy irery ihany izy roko vavolombelona eto. Ny vavolombelona mitondra lohateny hoe fiarovan'i Jesosy. Tamin'ny nisy taona nanao voyage d'études izay, dia amin'ny filière nataoko moa zany dia ny lera rehetrarehetra amin'ny compte daholo na segondra, minitra rehetrarehetra. Dia olona anankiroa groupin'olona samihafa izay no teo amin'ilay toerana vatananay dia efa mifanaraka hoe menanay ny atoandro lakozia iray ihany teo amin'ilay toerana. Dia tsy men'ilay olona ilay izy raha tsy efa après midi dia lasa taraiky izany ny fodinay. Dia kay nisy accident teny amin'ilay lalana dia tokony ilay toerana nandalovanay zany tokony hoe izay no tratran'ilay accident. Sprinter anankiroa foana semi remorque dia simba be mihitsy ilay fiara dia tokony hoe izay ilay fiara sprinteranay anankiroa no tokony voafoaka ilay semi remorque tamin'ilay lera nandalovana zany. Dia noho izay ilay taraiky ny fandehananay dia lasa tsy izay ny tratran'ilay accident fa olona hafa indray. Dia voninahitra ho an'i Jesosy ny fiarovany. Dia faharoa manaraka an'izay nanao stage izay dia teo amin'ilay toerana be da be ny olona tsy tianay satria hoe tony vahiny hoe stagiaire monsieur milay ohatr'izany. Dia nanao izay tsy tamananay zareo ohatran'ny hoe manao ody dia mizay zay tsy tamana amin'ilay toerana. Dia aveo rehefa fara moa ilay olona nampivory anay hoe fa izy nareo izy fa izay nataonay taminareo rehetrarehetra ohatra ny tsisy nitranga taminareo mihitsy naray. Dia tamin'ny voalohany aloha izay ny teny hoe izay stagiaire fanentanareo dia fantatray izany fa iza mariny nareo dia izay zanak'i Jesosy fa tsy azonay ilay fanontaniana. Dia ka tena mahagaga mihitsy fa na makeo akaikaikinareo ary izay ohatra mifefedana izany nefa rehefa alefanay daholo zanatsipika rehetrarehetra ohatra ny tsy mahavoa anareo. Voninahitra ho an'i Jesosy irery ihany. Dia farany efa mijoroky moa ty tamin'ilay stage ihany nisy bibilava izay nandalo tamin'ny tongotra. Koropaka kely fotsiny sady meme hoe misy bibilava zany dia nitsoaka be. Dia aveo mbola nandeha dia vao hitsako indray ilay izy dia mbola bibilava zany dia lelaka ny tongotry fito moa izy. Dia izay vao tena hoe tena izy amin'izay ngamba ty fa tsy mody atao an'izany. Dia nitsoaka amin'izay dia veriny izay aveo nitsolovinay ilay izy menarana be nilelaka. Dia hoe niandry daholo ny olona hoe izay vao voantsika ilay stagiaire. Dia hoe anavy io izao ody ireo izao fa voninahitra ho an'i Jesosy fa tsy naninona. Taontsika tehaka mafy ho an'i Jesosy ny amin'ny fiarovany. Alleloia. Izay ny témoignage farany dia asaina ny lihoanjoda hiakatra mandra-piakatra ny lihoanjoda dia sotra an'Andriamanitra tsika ny amin'ny témoignage farany teo. Mitsangana ianao dia lihoanjoda mba miakatra azafady. Raha amin'ny anaran'i Jesosy misaotra anao zahay ny amin'ny fiarovanao. Misaotra Jesosy ahafany zavatra rehetra dia miara-miasa ahasoa anay rehefa tianay ianao. Misaotra Jesosy fa amboarinao programma mba tsy ho tratra ny accident zanakao. Misaotra Jesosy fa na mpamosavy ary na firy tsy any amin'isa ilay izy fa hoe zanakao ve zahay dia mitoetra ny fiarovanao. Misaotra Jesosy fa namena rana sy maingo ka rano manitsaka no milelaka anay avy amin'ny alalan'ny sopasopatry ny hafa dia tehirizinao zahay arovanao zahay ary azoninao fofona anay. Voninahitra Jesosy dia averina ho any aminao irery any amin'ny anaran'i Jesosy Kristy avy Nazareta. Amen. Amin'ny anaran'i Jesosy. Amen. Amin'ny hafa mafy ho an'i Jesosy andraisantsika amin'ny pasteur Jao avy any Masay. Alleluia. Mahafinaritra mihitsy ilay pasteur rehetra. Tatsika tiaka matsara ho an'i Jesosy mangataka ny pasteur sy ny pasteur ary ny pasteurs rehetra izay manatrika eto mba hiakatra eto hiaraka hiaraba any pasteur menakavy kely. Ny antony
tamin'ny famaranana ny taona sy tamin'ny fiandohan'ny taona dia nirahan Jesosy nampiasain Jesosy zareo nefa sy amitahiraka tany ampitan-dranomasina dia noho izany dia tsy afaka isika nanao ny fiarabana ray aman-dreny ny amin'ny tombotaona izay azontsika dia ataontsika mandroso eto paster mandroso aty dia mantsihetinareo dia amizay tsy elabentsika Alléluia. Amizao moa tsy fatarizany zokony ty zany zandrany. Ngamba le manao sorta ny zokony matoa. Tovy mihitsy ny soriranareo. Quantité en volo no efa misy. Alléluia, isaorana ny tompo izay misy aloha. Ya. Mijoro etona izay mpiara-manompo sy mpiara-miazakazaka ary zanakao ampinoana matsiaro hoe voatahy isika tamin'ny fidirana amin'ny taona vaovao izay taona notenenin Jesosy fa nisan'ny taona tsara iarahany amintsika noho ny amin'izay fahatongavan'ny taona vaovao sy fidirantsika amin'ny taona vaovao ary ny fampidiran'Andriamanitra nareo mianakavo amin'ny taona vaovao dia mijoro etony izay matsiaro ny fisianareo amin'ny ray aman-dreny ampinoana dia miaraba tompoko tainy Jesosy indrindra mirary soa taona mifanesy feno fahasoavana sy ny fitahiny hatrany no men'Andriamanitra antsika araka ny famindram-pony dia Deutéronomia 7:20 no teny any anatin'ny fonay ho anareo minaran'i Jesosy ho tahiny ianao an-tanàna tsy mahinao mainana mihitsy ho tahiny ianao any an-tsaha ho tahiny any ateraky ny kibonao sy ny vokatry ny taninao ny ateraky ny biby fiomponao dia ny ateraky ny ombonao sy ny ateraky ny ondry amanosinao ho tahina ny arinao sy ny vilia fanaova-mofonao frigo anao ho tahina ianao raha miditra ho tahina ianao raha mivoaka atolo Jehovah reseo ny lohanao ny fahavalinao izay mitsangana hiady aminao lalana ray no ivoahany anatona anao fa lalana fito kosa nandosira ny ala eo ny lohanao dia mihafary atao amin'ny trampokin'olona miaraka aminao izy amin'ny anaran'i Jesosy andidiny fitahinao aminao Jehovah ny fitoeram-barinao sy izay rehetra ataon'ny tananao sy fitoerany dokanao ka hitanao izy any amin'ny tany izay omeny Jehovah Andriamanitra ao anao anandratra anao firenena masina ho azy Jehovah arak'izay nianianany taminao raha mitandrina ny didiny Jehovah Andriamanitra ao ianao ka mandeha amin'ny lalany ho hitan'ny firenena rehetra ambony tany fa ny anaran'i Jehovah no antsoina aminao dia atahotra anao izy ary ataon'i Jehovah manana ambiampy izay ahasoanao ny ateraky ny kibinao sy ny ateraky ny biby fiomponao ary ny vokatry ny taninao any amin'ny tany izay nianianan'i Jehovah tamin'ny razanao omenanao ho voan'i Jehovah ho anao ny lanitra trano ny fitehirizan-tsoa andatsahany ranonorana amin'ny taninao tamin'ny fotoanany sy tahiny ny asan'ny taninao rehetra ary ampisambotra ny firenena maro ianao fa ianao kosa tsy sambotra ataon'i Jehovah ho lohany ianao fa tsy ho rambony ary ho ambony tokoa ianao fa tsy ho ambany raha mihaino ny didin'i Jehovah Andriamanitra ao izay tidiko anao anio ka mitandrina sy manaraka azy izany teny izany no tsaronay ao anatin'izao fiandohan'ny taona izay inona fa fiaingana vaovao indray satria araka ireny zavatra tenenin Jesosy ireny dia tahaka ny mbola tsy nahita nininitsika tamin'izay taondasa rehetra ny fanesy satria hoentin'i Jesosy tsika eo amin'ilay ahita ny ao am-pony mba hifankahita amin'ny fony fa efa tombotra isakaiky ny fampakarana manaraka izay dia misy ny tsodrano avy amin'ny mpianakavy ho fahatserovana an'izay le hoe tratrany taona vaovao izay ianareo dia ampitiavana be no anoloran'izany ho voninahitra Andriamanitra ireryany voalohanteny misaotra an'Andriamanitra ny amin'ny tombon'ny taona izay omen'Andriamanitra ilako tsy ny kely ny tsy fahafahamama miaraka amintsika eto androany satria
ohatra somary rythme kely zay tany ivelany farany teo dia matanjatanjaka kely zay izy ao an-trano. Tsy maninona izy amin'ny sakafo tsara izy a fa matanjaka e. Dia eo ampandriana kely izy makaina angambany aloha. Zay ny sitrapony tompo hoe ianao raha vao mbola miazakazaka be a dia andeha hitrifana foana ny eo anatin'ny sainao fa aloha makapozy kely soran'Andriamanitra fa eto ny tenako any solitenana menakavy kely ny amin'ny sy Sharon ihany koa solitenana menakavy kely androany mijory eto anatrehanareo maneho fo feno fankasitrahana na ny amin'ny fitiavana ny firaritsoa ny famafazanareo eo amin'ny fiainanay ho tany tsara ny fiainanay amokatra amin'izay famafazana ataonareo amalin'Andriamanitra fitianareo tsara avy ihany koa ny amin'ny fahatsiarovana dia mirary an'ity taon'ity ho taonjina ho faty tsara eo amin'ny nofontsika mba ho velona eo amin'ny fanahy amin'izay miaraka amin'ny herin'Andriamanitra sy ny fahasoavany. Amen. Dia raisitsika ho tombony daholo ny fahatiantoka rehetra ho taingoraka daholo ny zavatra rehetra no ny amin'ny Kristy. Dia mino ny fitantan'Andriamanitra antsika isan'andro ny fanotronony antsika isan'andro indrindrindrindra ny asany eo amin'ny fiainantsika isan'andro miara-mandroso tsara miandro mpapakatra tsara mandroso amin'ny fo amin'ny fanahy amin'ny aina amin'ny hery. Alleloia. Ary asehon'Andriamanitra ho fruit amin'izay fa tsy nofo intsony. Amen. Savio tahiny Jesosy daholo sotra toko ao mamaly bisou daholo tsika tsangano ny tanona kavana dia ataovy hoe bonane pasteur famille hoe dao tsika itiaka mafitsara hoan'i Jesosy mahazo toerana ny pasteur rosika fandarana miakatra ny limony zoda tainy Jesosy tsika sotra tompoko. Atsangano ny tanàna zay rehetra nateraka indray. Amen. Izy androany na indray teo amin'ny fanatrehan'Andriamanitra. Izy mbola vonina iaina araka ny sitrapon'Andriamanitra. Izy matiny amin'ny tenany fa mamelany Jesosy ho velona ao anatiny. Reny tanana mitsanga ohatra misy tsy mananga tanana. Reny tanana mitsangana rehetrarehetra reny aoka hitehaka mafy an'Andriamanitra. Ao anatin'ny fiderana dia amafisitsika foana hoe Jesosy no aoka isandratra eo amin'ny fiainantsika ary manomboka androany tsika dia tsy ho mpanala baraka ny anaran'i Jesosy fa naiza misy atsika ninona ataotsika dia ho taratry ny fisian'Andriamanitra ety ambony tanitsika senao. Amen. Dia teneno leo akaikinao hoe tena misakisana kely mihitsy aloha ianao fa olona efa libéré ty eto akaikinao ty hoe magaga fa tsika rehefa hideran'i Jesosy dia ohatra mitazotazona kely zany nefa taloha tsika mitapolaka be. Androany eto ny fotoana tetony tokony hitapolaka ianao. Amen. Dia ndao hideran'ny tompo anatin'ny hira andia aza jerijerena ny eo akaikinao tsy mila sary mety fa tonga dia asiorakoraka hoan'i Jesosy. Manana
lazao eo amin'ny fiainako ny anaranao ho fatiny amin'ny tenako a Jesosy a amelanao azo aina tompo misandrata zay ataon'Andriamanitra dia aokatsika hibitaka sahady ninninona mitranga dia efa nanantsika ilay toe-po tsy izy ilay hira efa nanantsika ilay toe-po a ninninona mandeha eo dia fantatsika fa efa nametsika an Jesosy niady ka noho izany tsisy tokony mampikonetaka amen noho izany tokony tsisy mampiferitra-aina amen fa efa fantatritsika fa mandresitsika satria Jesosy efa nitondra ny vesatra zay rehetra mandresy amin'ny Jesosy miorakoraka mavy
Alleluia. Fanaovana le hey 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 kibono mana eny alofa manaraka sika menatra an'izay. Tsara Andriamanitra. Tena akaikinao manomboka androany hoe mamy fiantsonanao hoe ratatelo hoe alleluia. Tena tonga dia malemy fanahy, tsara fanahy, tsara toetra, tsara maso, tsara saina, tsara fiainana. Amen. Omarina amintsika izany. Ao vaofantananao dia isaoran'Andriamanitra amin'ny fonao manontolo. Misaotra anao izay ray aminaran'i Jesosy Kristy avy Nazareta. Ampiomaninao ampitiavana izay fankahitam-po aminao dia ny androany anomananay ny fiavianao amin'ny maha-papakatra anao. Misaotra ny amin'ny fotoana nanambaranao ny teninao sy ny nafahanay nanatitra amin'ny fiankofana sy ny fiderana. Ankasitrahanay hatrany, ankasitrahanay foana raha ankasitrahanay mandrakizay zavatra ataonao amin'ny fiainanay. Misaotra betsaka ny amin'ny tsiraray avy izay tonga eto amin'ity tolakandro maraina ity. Amin'ny anaran'i Jesosy Kristy avy Nazareta. Amen. Raisy nitsodrano izay tononona amin'ny anaran'i Jesosy. Hitanao anie Jehovah ka hiaro anao ampamirapiratra ny tavany aminao anie Jehovah ka mindra fo aminao anandratra ny tavany aminao anie Jehovah ka meanao fiadanana. Amin'ny anaran'i Jesosy nitsofana rano fa ho marina aminao sy ho tonga fiainanao ny vokatry ny fanahy isanandro. Amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo. Amen. Fandaminana kely tiaka mafy an'i Jesosy. Mangataka mpanompon'Andriamanitra mba haka andreto kahie mpanompon'Andriamanitra sy ny tableta mpanompon'Andriamanitra vetivety. Misaotra mpanompon'Andriamanitra. Hoana paster. Vaovao maika be mihitsy tapaka teo zany fifadikanana ho amin'ny androany. Afaka sakafo zany ianao. Ho an'izay mbola afaka misy regroupement tsika hatramin'ny folo manomboka amin'ny folo zao ka hatramin'ny 12 mangataka ny pasteur rehetra sy ny pasteureux avy hatrany to dia mivady ato ambadika ato amin'ny fandaminana arak'izay isa ho tratra hatramin'ny 12 tsika niezaka ifintina sy ife 10 minitra tafito natin'izay ny fiarabana, ny ranomaso, ny vavolombelona, ny vavaka, ny teny vomigadina ny 10 minitra dia tokony efa vita daholo zany rehetra zany. Ho an'izay tsy afaka efa vita teo tsodrano hitanao ny tompo programantsika tsy miova amin'ny semaine ambony dia mino fa hitantsika Andriamanitra. Zareo no fahasoavana fa ny fahasoavan'Andriamanitra no mato izao ary ny fahasoavan'Andriamanitra no mato izao anareo. Amen. Izay vonina no mandeha.
Ary dia nitsatra ny rivotra ka tony tsara ny andro. Amen. Amin'ny anaran'i Jesosy tononoko marina amintsika tsirairay avy ity fa Jesosy vao mifody feno finoana. Tsy hoe Jesosy vao mifody mikoso maso aloha dia mivavaka hoe mihaino anavy Andriamanitra raiky sa tsy mihaino, fa vao mifoy izy tonga dia hoe mitsahara. Ataontsika hivavaka amin'ny anaran'i Jesosy mba ho miraikitra ao anatintsika tsirairay avy ny finoan'Andriamanitra na matoy ary isika any an-trano. Vavakantsika raitsa indrindra masina mandrakizay aoko marina aminay izany teny izany Andriamanitra amin'ny anaranao Jesosy aoka tena ho feno finoana mandrakariva izahay amin'ny fotoana rehetra ka na matoro ny nofinay Andriamanitra na miatrika fifadiana ny nofinay Jesosy dia tsy ho faty ny finoanay fa hijoro mandrakariva voninahitry ny aranao. Amen. Toy ny tenin'Andriamanitra. Fotoana anankiray ity izay ahitantsika teny anankiroa mahagaga na ninony Jesosy ny teny hoe mangina dia avy eo izy ny teny hoe mitsahara. Raha midika teny hafa io zavatra io dia izao ny dikany io hoe ny teny voalohany hoe mangina dia midika hoe pisy na hoe fiadanana. Ary ilay teny faharoa dia hoe mitsahara na hoe pistile na hoe mangina akombony ny vava na hoe aza miteny tsony. Inona lesona afaka raisitsika anatin'izany? Andriamanitra dia marina amin'ny teniny, isaky ny teny izy zavatra anankiray izy dia manambara ny maha izy azy
iray manontolo. Ny tianytenena amin'ilay eo mangina dia tsy tena tamin'ny rivotra ny fantohany tamin'izay fa tamin'ireo mpianatra tao anatin'ny sambo. Manomboka androany dia aza tonony fa ny fatohan'Andriamanitra voalohany rehefa miatrika ianao tsy ilay zavatra hatrehana fa ianao ny teneniny hoe mangina dia aoka ny fiadanako no amintsika tsiraray avy. Amen. Maika loatra tsika indraindray ny ampangina ny fahavalo nefa ny ao anatintsika mbola mitabataba. Dia izay mahatonga Jesosy ny teny teto hoe fiadanana ozy izy ho an'izy ho an'ilay olona nikoropaka rehetrarehetra hoe satria ho faty. Tsy maintsy ampitoerin'Andriamanitra ny fiadanana ao anatintsika aloha, izay izy vao manova ny situation atrehantsika tsiraray avy. Ndao ataontsika tahaka an'izany koa fomba fisainantsika. Za aloha miova voalohany, izay vao ny zavatra atrehako miova raha ilainy izany zavatra izany. Ao anatin'ny fifadikaniny Jesosy 7 andro tany anefitra. Tsy niteny mihitsy izy hoe misy hazo dia misy vokatra aloha mba ahafahako mihinana an'ilay vokatra, fa ny tao anatiny mihitsy aloha nataony ohatra tsara mba ahafahantsika mianatra ny hoe ny fiatrehana ny fifadikanina dia tsy ny fahafahanao matsapa hoe nona foana, fa fahafahanao matsapa nona fa hainao misurpasser an'izay amin'ny alalan'ny fametrahana hoe ny fiadanana ngeza kokoa no ny anohanana. Amen. Jereo tsara fa misy zavatra situation anankiray ohatran'ny lohana fanjaitra ilay izy, fa vokatry ny ficonsiderentsika ny situation iny lasa mahatonga ilay izy ohatran'ny hoe ngeza be. Le fifantohantsika lasa diso makany amin'ny zavatra tsy izy dia ohatran'ny hoe ngeza iny. Le fijoroantsika lasa tsy stable satria tsy azo antoka hoe izy ny tena mpanjintsika. Eto Andriamanitra dia miteny izy tamin'ny mpianatra tao anatin'ny sambo, mangina ianareo, mangina ny anatinareo. Ary tsy afaka mihitsiny, tsy mainka Andriamanitra ny hanova zavatra anankiray raha tsy ny ao anatsika aloha. Izy ny tonga tetỳ tany hamonjy atsika fa tsy ampitsahatra rivotra ny antom-pisian'i Jesosy. Rivotra afaka mitsahatra amin'ny fotoana ary ny rivotra koa afaka mitsoka, fa rehefa mijoro tsara ianao voninahitran'Andriamanitra dia tsy hampiova ny anino anatin'ny fotsika izany, fa rehefa lehibe ny fitiavantsika an'i Jesosy dia marina foana hoe afaka miatrika isika amin'ny fotoana rehetra. Amen. Tsy misy teny ao anatintsika tokony haresy ny tenin'Andriamanitra izay tokony lehibe ao anatintsika tsiraray avy. Hoy ny tenin'Andriamanitra Kolosiana 3:16, aoka ny tenin'ny Kristy no hitoetra betsaka ao aminareo. Rehefa mitoetra betsaka atao anatiko sy ao anatinao ny tenin'Andriamanitra, afaka mitsoka ny rivotra, afaka mizongozona ny tany, afaka tsisy daholo ny zavatra mety antenan'ny olona rehetra, afaka mety hoe very fanantenana ny olona manodidina, fa zao ianao mila miteny mihitsy hoe mangina. Mety hoe nontsika dia tsika miteny foana hoe maneno ny kakana. Tsisy kakana maneno zany raha tena marina fa zavatra forony zany, mbola tsisy naheno feona kakana zany. Fa tsika mila mianatra mihaino an'ilay fiadanana. Ao anatin'ny zavatra tsapanao ranofo, mbola afaka maheno an'ilay pisy tononon'i Jesosy venao. Ao anatin'ny zavatra tsisy eo amin'ny fiainanao, afaka mbola matsapa venao hoe misy fiadanana be zany. Ny zavatra rehetra miakatra amin'izao fotoana izao, vidim-piainana miakatra daholo, fa tena miara-miasa soa ny zavatra rehetra. Tombono atsika ny fisiany izany. Mety tentsika hoe adaladala koa ty pastery ty hoe tombony ve zany? Za miteny anao manokana. Ny voasary makirana tsy hainao ny tsirony raha tsy potserina izy aloha. Misy fotoana tsy maintsy potserina ny voasary makirana mba hahafahanao maka ny apport rehetra. Misy fotoana tsy maintsy avelan'Andriamanitra misy situation hatramin'ny manery antsika izany. Feo amin'ilay manery dia efa niteny izy hoe rehefa misy zavatra manery dia tia ataovy ao anatin'ny fonao mandrakariva. Ny fitiavan'i Kristy maninona? Manery anay mba hahatonga antsika ho mamy mandrakariva. Eo am-piatrehana mamy foana ny fonao. Eo am-piatrehana zavatra tsy misy, eo am-piatrehana zavatra ohatrany hoe tsy misy moa zany, fa eo amin'ilay zavatra antenaina fa tsy mitranga. Inona ny zavatra tokony hivoaka? Ilay fahatsarany piraisana amin'Andriamanitra, feno fiadanana amin'ny fotoana rehetra. Ataontsika hivavaka raha sitrakareo Anotra ny tenantsika eo an'Andriamanitra, hanamafy ny fahaloran-tenantsika eo an'Andriamanitra, aoka toetra mandrakariva ao anatsika ny fiadanana mba ahafahantsika olona tena mahay miatrika tsara. Ary amin'izay fotoana izay aza tonoana Jesosy mampitoetra ny fiadanana ary Jesosy mampangina ny fahavalo. Tsy isika mahay miteny mampangina ny fahavalo, fa Jesosy mandray anjara miteny tahaka an'izany Jona 2:9 izay ilay vehivavy tratra olona tanany jangajanga. Jesosy nie niady vatra ao anazy, marina ny ten'Andriamanitra hoe ny fany masina dia parakleto, mpisolo vava. Naseho an Jesosy zany. Raha naseho ny indray mandeha tao amin'ny olona anankiray, afaka asehony aminao izy androany. Ataontsika hivavaka. Jesosy eo, tesotranao fotsiny izay Andriamanitra. Ny amin'ny zavatra rehetra izay ataonao amin'ny fiainanay, fa Andriamanitra tena mahay ny zavatra rehetra tokoa ianao. Ary tsy misy tsy hainao atao.
ankehitriny Jesosy dia ampianaro izay tena hoe anao anatin'ny korotana, ao anatin'ny savorovoro, anatin'ny zavatra mety hoe tsisy mirindra, tsisy milamina Jesosy, mba hahatsapany fiadanana izay tianao hitoetra ao amin'ny tsirairay avy foana izay Andriamanitra. Tsy ho anisan'ny olona le tia hanaitra anao, tia hampikoropaka anao hoe mifoaza fa maty zahay, fa anisan'ny olona afaka mijoro na voataitra ary dia efa vonto ny finoana sahady Andriamanitra, satria ny fiadananao dia tsy hiala aminay mandrakariva. Amin'ny anaranao Jesosy mitenena Andriamanitra, satria fantatra fa ny teninao no tena sakafo velona ao anaty tsirairay avy ahafahany mijoro, mba tsy ho tenin'ny fahavalo no hijoronay Andriamanitra, fa ny teninao Kristy ilay sabatra roa lela no hijoronay tsirairay avy. Ka na ho aiza izahay na ho aiza Andriamanitra dia fantatra fa eo aminay ianao ary miaraka aminay foana ianao, ary izay koa tsy hiala eo tongotra ao amin'ny fotoana rehetra Andriamanitra. Jesosy eo tehirizo dia amboary mba ho tafajoro zahay. Eny Jesosy mety misy fotoana hoentinao anatin'ny sambo izahay, ny sambo tsy hoe zavatra stable, mety zavatra miozongozona, fa ny masonay tsy tokony hiozongozona miaraka amin'ny sambo Andriamanitra, fa tokony hijoro mandrakariva izahay, hijery anao, hibanjina anao ilay tompo ny finoanay sady mpanefa izany. Dia anao miambonahitra tahio ny tsirairay avy Andriamanitra amin'izao fotoana hifadiana izao Andriamanitra, mba olona voatahiry, tena olona mandroso ara-panahy, tsy hoe olona lasa mahay tenin'Andriamanitra, fa olona lasa miaina tenin'Andriamanitra isan'andro mba ho vavolombelon'ny teninao izay Andriamanitra. Ka na tsy misokatra raha ny vavanay dia hita fa Kristy no velona ao anatin'ny tsirairay avy, na dia tsy miteny ary izay dia hita fa ianao mihitsy no mitarika amin'ny fiainanay Andriamanitra. Tsy voatery takatry ny sainay Andriamanitra ny zavatra mitranga, fa ny zavatra azony antoka dia izao Jesosy hoe ampy anay ny fahasoavanao, ampy anay ianao Jesosy, ampy anay ianao. Amin'ny anaranao mpanjaka masina mandrakizay no anaovanay izany vavaka izany dia miambonahitra foana ianao mandrakizay. Amen. Ndao tsika hitehaka mafy ho an'i Jesosy andrasantsika mpanompon'Andriamanitra manaraka. Amen. Itoy andinika ny tenin'Andriamanitra tsika. Manasanao hanokatra ny baibolinao ao amin'ny Amosa 5:2 dia vakiko izany amin'ny anaran'i Jesosy manao hoe alako eny laviko ny andro firavoravonareo ary tsy ho anitra kasitrahana amiko ny fivorianareo masina. Nampandiny tenana io tenin'Andriamanitra io satria eto izy dia milaza fiangonana anankiray izay mivory. Azo lazaina hoe amin'ny anaran'i Jesosy, mety amin'ny anaran'i Jesosy ny ivoriana. Fa Andriamanitra mihitsy eto no miteny amin'ny Israely hoe alako izy ny fivorianareo, ny firavoravonareo. Mety misy zavatra faritantsika amin'ny fiainantsika ohatra ny hoe masina, nefa tsy ankasitrahan'Andriamanitra. Dia izao ny zavatra azoko tao anatin'ilay izy hoe tsy ny fankanesantsika ty am-piangonana, tsy ny fanaovantsika fombafomba maro isan-karazany, na mety hoe famakiantsika baiboly amin'ny lera fixe tsara daholo izany, fa le fond ve le zavatra tena ao anatintsika mahan'Andriamanitra tsika ve tena authentique. Be ta be ny olona amin'izao rehefa miditra ny fiangonana dia hafa ny personnalitéany, rehefa mivoaka ny fiangonana na rehefa miova milieu anankiray dia hafa ny personnalité, miova lasa ina filazana izany ohatra ny hoe olona bipolaire. Dia tahaka an'izany io tenin'Andriamanitra io izay mampatsiahy antsika hoe indraindray tsika tsy tonga saina, fa rehefa eto amin'ny fanatrehana ihany tsika dia velombelona be le anao ny vokatry ny fanahy. Fa rehefa tena any tokantrano tsika na any am-piasana na misy zavatra atrehantsika, mbola mitoetra ve le fahamasinan'Andriamanitra, le amin'ilay itiavan'Andriamanitra azy. Eto mantsy dia lazaina hoe fivorianareo masina, izany hoe ny olombelona no mamaritra azy hoe masina, fa tsy voatery mihitsy hoe ankasitrahan'Andriamanitra. Dia hanaitra antsika foana ny tenin'Andriamanitra ao anatin'ny fandinihan-tena. Dia ndao tsaroantsika anie ilay teny Jesosy manao hoe tsy ho vakiantsika fa ilay tantarany hoe asiny tota sy siny vaovao. Dia ozy izy Jesosy tao anatin'ilay teny hoe ny siny tota ozy izy tsy afaka asina divay vaovao, fa siny vaovao no afaka asina divay vaovao. Fa raha toa ka siny tota no asinao divay vaovao dia tsy maintsy tritra ilay siny tota. Izany hoe mety mbola tsy onony ihany iny fahatritrany iny, iny fahasimbany iny, mety afaka jouenao eny le personnalité, mety afaka tapitapenanao eny
le anao tsy authentique tena an'Andriamanitra fa rehefa eto dia pisy tompoko, rehefa ato dia misotro kely aloha mifandombera, manao an'le fanao izay efa fantatra hoe tsy akasitrahan'Andriamanitra. Androany mila tapahantsika aiza marina ny camp misy antsika sy anao. Rehefa an Jesosy tsika dia ndao hijoro an Jesosy marina. Tsy hoe rehefa misy zavatra manelingelona atsika, misy tenin'Andriamanitra te hoe miherina tahaka ny liona, le liona ne dia zavatra eny amin'ny fiainantsika mahatonga antsika tsy hiala amin'ny fifantohana. Ka raha misy zavatra mahatonga antsika miseho tahaka ny endriky ny fandrebirebena ny liona ohatra tsy ampifantokana amin'ny vavaka, mety misy balina be ao ambadika ohatra, dia ianao hiteny hoe tena tsy mahavavaka satria tena tsy sy vavahana, tahaka an'izany ilay endrika liona. Fa ny olona authentique dia olona tena efa matiny amin'ny tenany. Izay mahatonga an Jesosy miteny hoe tsy afaka mihitsy ny sintota asiana divay vaovao. Ny zava-mitranga rehefa mandrapaka ny devoly dia efa hitako tamina karazana olon'Andriamanitra be da be. Tena afa-baraka ny zanak'Andriamanitra rehefa tonga izay fotoana izay hoe tritra. Rehefa tritra le sintota satria sady ampiarahana amin'le divay vaovao dia tena alainy devoly baraka. Dia teny amintsika amin'izao hoe tena efa miherina ny devoly, tena mitady izay ho arapa indrindra amin'izao dernière ligne droite tsika izao. Efa tsy fotoana intsony izao ahatonga antsika hanana excuse hoe tsy ho an'i Jesosy. Aza atao excuse ho anao ny zanakao raha mbola tsy mivavaka ka mety manao toetra zaka ahatonga anao hoe tsy afaka mivavaka. Aza atao excuse ho anao ny any am-piasananao na ny toe-bolanao, aza asiana excuse mihitsy fa rehefa efa an'i Jesosy ianao dia aoka tena ho an'i Jesosy marina. Amen. Mila authentique tsika, mila ajanona ny faux semblant rehetrarehetra. Aoka le tena natiora avy amin'i Jesosy amin'izay ny hivoaka. Aoka andiny tena mihitsy tsika hoe vao mihiratra ny masontsika, inona ny saintsaintsika, inona ny zavatra mameno ny fotsika, inona ny projet atsika, mbola le ho an'ny tia nofontsika ty ihany ve sa ho isainany amin'ny fanjakan'Andriamanitra. Fa raha mbola nofontsika ny velao dia mbola le confort le hitondra atsika foana amin'ny tsy fahonoana tena. Andao tena hivavaka tsika androany, manomboka androany ty fifadikanana janvier mamarana azy tsika androany anamarika zavatra, anamarika tantarantsika. Jesosy efa nanao fanekena vaovao, dia para vaovao androany, dia ndao hivavaka tsika dia angataka amin'ny tompo mba tena ho faty marina le olona taloha. Amen. Mila tena ekentsika aloha zany, mila tena hoe ancré ato anatintsika zany, fa raha mbola tsy latsaka izay dia ozy pasteur teo mbola tsy mibebaka marintsika. Ndao angataka amin'i Jesosy mba tsy ampifangaro anazy, tsy afaka manompo an'Andriamanitra sy mamoana isika, tsy afaka miaraka izany, tsy afaka tsika sady ho matimaty, mbetika mangatsika, mbetika mafana, fa rehefa izay dia ho alohan'Andriamanitra. Ndao tsy atehatra foana amin'ny fahasoavan'Andriamanitra tsika. Amen. Fa ndao tena hitrandraka le hoe raha ny teny Andriamanitra atao amin'ny Amosa 5:1-2 teo hoe ala kosa izy ny fivorianareo masina. Ndao mba hitady le tena akasitrahan'Andriamanitra. Vao mihiratra ny maso dia aoka retsy ny loka no eritreretinao sy ampiferinanao, inona ny loka androany dia misena reraka mihitsy mieritreritra ny loka androany. Be da be ny ohatra izany, ohatra ny hoe resahana fotsiny, nefa tena izany mihitsy le izy. Vao mihiratra ny masonao dia izao no ataovy ao anatinao hoe Jesosy ahoana ny mba hakasitrahanao androany, ahoana ny mba tsy hanangatra tsony le toetra taloha. Fa raha tonga ny devoly andefa zana-tsipika mba handavoana dia isaorako anao satria fantatro fa eto le fotoana hijoroako. Amen. Amin'ny fotoana isehoany ireny fahavalo ireny dia tokony raisintsika ho opportunité ireny mba hanehoantsika ny voninahitra koa fa fahavalo efa resy ireny. Amen. Ndao hivavaka tsika dia hiverina foana amin'ny fanoloran-tena, andiny tena Jesosy zava le mbola rehefa reto tonga ao an-tsainao rehefa reto olona reto ny fréquenteko dia maninona tsy mahajoro fa tena ohatra mbola manao ihany fanao an'izao tontolo izao. Mila miova amin'ny fanavaozana ny saintsika. Amen.
fanamasina mangataka ny fahafenonao zay. Jesosy aleo izay mibaby le kadavra eo amin'ny lamosinay satria fantatray ary hitanay ny iainanay zany Jesosy fa tsy mitondra anay makaiza fa vao maika ara-mahatonga fa fambaraka eo amin'ny fiainanay. Ny fametrahanay tongotra ato amin'ny mafana dia ny tongotr'ila ato amin'ny mangatsiaka. Jesosy eo aoka mba tsy izahay reto ny ampalahelo ny fananao ka tonga anao hiteny hoe alako ny firavoravonareo izay heverinareo fa masina nefa maharikoriko anao aloky ny vavanao. Tompo aoko tonga saina izahay fa efa dernière ligne droite zao, efa tsy fotoanany fangalana tahaka n'izao tontolo zao fa ianao rery no alainy tahaka manomboka izao Jesosy. Tsy mila Jesosy fahendrena avy amin'izao tontolo izao, tsy mila zavatra fa entiny influence mondaine atonga anay ireagira na anao zavatra fa aoka tompo izay zavatra ampianarinao ihany, ny anakanao ihany, ny aneo anao ihany. Aoka Jesosy tsisy fisalasalana tsony ao anatinay manomboka androany, ny joro eo amin'ny sitraponao. Aoka tsy hiady be tsony Jesosy ny fananay anapa-kevitra amin'ny zavatra anankiray toy ny hoe andainga sa hiteniny marina, fa rehefa marina dia marina, rehefa masina dia masina, rehefa anao dia anao irery hatramin'ny farany Jesosy. Aoka anana an'izany fahasahiana izany ary aoka tompo tsy atsiary toy ny mamaivay zay rehefa manao sitraponao fa ho fifaliana ho anay zany. Zany no ahafantaranay tokoa fa efa maty le olona teo aloha dia ny ahafahanay manao ny sitraponao am-pifaliana sy ny atsapanay hoe plezira ho anay mihitsy le hoe andeha ankatohanao sy hijoro ninonninona fandrika le vandevoly. Dia misaotra fa mbola afaka nangataka an'izany izay teto anatrehanao androany ny anaran'i Jesosy. Amen. Mbola toisintsika ihany amin'ny fandinihana tsika ny tena tsika ary mifampitohy amin'izany ihany hoe aokantsika samy authentique ary ampiainan'ny Kristy ao anatintsika tsirairay aby. Ny ten'Andriamanitra ao amin'ny Galatiana toko 2:20 dia sy ny ten'Andriamanitra amin'ny anaran'i Jesosy hoe voaomby miaraka amin'ny Kristy amin'ny hazo fijaliana ao ary tsy izao intsony no velona fa i Kristy ny vela ao anatiko, fa izay velomako ankehitriny eo amin'ny nofo dia velomako amin'ny finoana ny zanak'Andriamanitra izay efa tiaka nanolotra ny tenany hamonjy ahy. Amen. Rehefa misy fotoantsika rehefa mandeha dia mafana ao anatin'ny asan'ny tompo, mafana amin'ny fitiavana ny hoe hijery ny hafa te hiova koa dia indraindray lasa mandeha amin'ny saintsika ary misarika antsika izay ny isaritako ny saintsika hoe amin'ny fandinihan-tena androany hoe andehantsika hifantoka bebe kokoa amin'ny Kristy izay ao anatintsika fa tsy hifantoka kokoa amin'ny hoe izay asa tokony ataontsika alohany, izay tokony ataontsika ihany fa voalohany indrindra aloha dia miainga eo amintsika aloha le izy, miainga amin'ny Kristy izay ao anatintsika sy ny fomba hoe ampahalezen'ny Kristy ao anatintsika zany fa tsy hoe ianina zao hitako hafahafa dia ahoana re fomba nivaiko an'iny indraindray sao dia au lieu de tokony hijery antsika aloha tsika dia lasa mihazakazaka hijery sy hanonona ny hafa, hiteny ny hafa hoe ohatra zao nkeny tsy mety jerenge ny baiboly io zao ny baiboly miteny anao hoe zao io ny tokony arahanao nefany je Kristy zao ka tamin'izy nandehandeha teny amin'ny rehetra teny raha nandeha izy dia fainoany olona fotsiny hoe nandalo dia nikiky Bartimée hoe ay zay fa tonga Kristy dia nikiky izy hoe mba vonjeo ny fandalovany sy ny vokatra izay netiny tao anatiny. Raha nisy an'ilay vehivavy nijangajanga ohatra ny Maria Magdalena dia noho ny fandalovan'i Jesosy dia lasa
tsy jesosy kory no tonga ny antso anazy hoe avenao ty fa tsy mety nataonao fa noho ny fandalovany sy noho ny fahatsapahny fahatsarany kristy a dia lasa izy no nanolo tena ary lasa nisan'ny témoin zany hoe fitsanganan tena maty. Andeha isika tena hoe anao zay amely ary fantoka amin'ny kristy a atao anatsika hivavaka tsika tena hoe kristy ao ampio ao iova raha misy tsy mety a tena esoriko tanteraka raha misy toetrako tsy mety ty manondronondrolona raha misy toetrako tsy mety hoe mbola manafotoan'olona indrindraindrindra any amin'izay alehako rehetrarehetra any jesosy eo marina fa tena kristianina ako ary tena mivavaka nefa ny ako indraindray mandeha dia misy teny manafotoana kely ataoko indraindray mandeha dia tafijery olona hafahafa indraindray ako lasa mametsiny olona lasa somary lasa captifa kokoa zany amin'ny zavatra ny avelany noho ny hoe sensible amin'ny tenin'ny kristy atao anatiko izay tokony henoko dia ndao tsika hifantoka amin'izay misy mila hoe tena araka ny teny voalazany teo aloha teo hoe tena mila authentique tsika amin'izao andro faran'izao mila authentique tsika ary tena mila maneho an'izay kristy izay ao anatsika mila manana tena fijoroana tena tsara tsika ahafahan'ny fiangonany kristy tena fiangonana marina io fiambonana io tena hoe horeharehan'ny kristy marina satria misy fotoana nge tsika raha vao tsy tena hoe maharehan jesosy dia lasa proie lasa araka ny tenin'Andriamanitra teo lasa hoe proie facile ho an'ny devoly tsika nefa tsy tokony izay noho izy ary fantatra ny devoly zany misy zavatra sendra hitako izay hoe misy règle ohatr'izao le izy hoe règle satanique ao izy any misy 9 règle satanique zay sendra hitako dia any amin'ny 9e règle dio izy hoe l'église est notre meilleur allié ingany antsika rehetra tsisy ao anatin'izay amen fa tena allié an jesosy tsika meilleur allié an jesosy tsika rehetrarehetra eto amin'ity toerany ity na izay mihaino any andeha tsika tena hifantoka amin'ny kristy ary hijoro amin'ny fahamarinana marina andeha amin'ny fiainam-pamasinana dia hitodika amin'ny kristy fa tsy hitodika amin'ny asa izay omenantsika akory ho ataontsika aloha fa hitodika amin'ny kristy dia ny vokatra rehetra izay ao anatintsika iny no antsika mandendeha ary iny no manovany manodidina antsika rehetrarehetra amen ary hivavaka tsika tompoko misaotra jesosy eo noho ny fitiavanao misaotra noho nyzao occasion zao izay mbola hahafahanay mandinika ny tenanay hahafahanay mifantoka ary mijery mibanjina anao bebe kokoa indray apetraka aminao ny tenanay ny fonay ny sainay manontolo ny fifantohanay rehetra jesosy eo dia ho anao rery ihany hifantoka bebe kokoa zay amin'ny fifandraisana aminao kristy eo an'olo tena aminao isan'andro anavaozany fanolora-teny zany mandritra nyity taona ity dia tena hoe ianao tokoa no velona atao anatinay tsy zavatra hafa velona raha mo vokatra hafa atao anatinay fa vokatra avy aminao zato isanjato jesosy eo izay ny andraindrainay dia manasanao fanahy masina mitoera atao anatinay ary seleo zany vavaka izany amin'ny anaran jesosy amen Halleluja mbola hiara-kilazy tsika ao anatin'ny tiry ty hoe mila anao zay jesosy isan'andro manasanao hitsangana dia anandratra amin'ny feo atsika androany hoe jesosy eo mila anao zay amin'ny fotoana rehetra dia mila anao zay tsy mahefa nininy zay raha misaraka aminao jesosy za indrindra no anto mbola anambaranay jesosy fa mila anao zay amin'ny androm-piainanay rehetra halleluja Isa minitra, isa seconda, tumpo milana.
toy ihany ao anatin'ny fandiniantsika ny tenantsika ao anatin'izao fifadikana izao a. Ten'Andriamanitra izay namanginy dia tao amin'ny OCA 10 andiny 12 amin'ny anaran'i Jesosy. OCA 10 andiny 12 mamela kely anareo maka an'izany amin'ny teny malagasy sy amin'ny teny frantsay mba azahoantsika tsara, satria indraindray ilay teny gasy misy teny tsy tena azontsika akory fa dia tsy anjery fotsiny ilay izy, nefa ilay dikan'ilay izy ny tena sarobidy amintsika amin'ny anaran'i Jesosy. Mamafaza ho anareo araka ny fahamarinana, mijinja araka ny fitiavana. Evoy ny tombam-borakareo, fa izao no andro hitadiavana an' Jehova, ambara-piaviny sy andatsahany fahamarinana aminareo. Amin'ny teny frantsay izy ho an'izay hoe manavanana anareo ihany koa ny teny frantsay, vakitsika koa amin'ny anaran'i Jesosy. Osée 10:12, semez ce qui est juste, vous récolterez la bonté. Défrichez-vous un champ nouveau. Le moment est venu pour vous de vous tourner vers moi, le Seigneur, jusqu'à ce que je vienne répandre sur vous le salut. Semez ce qui est juste aussi. Afafazo izay marina amin'ny teny gasy izy dia hoe fahamarinana. Afafazo izay marina ozy ny ten'Andriamanitra, izay juste ozy izy izay fahitsiana sy fahamarinana no tokony hifantohantsika ho fafazana isan'andro. Ozy ny teny mpanompon'Andriamanitra tao natory teny teo hoe tsy ilay olona ao akaikinao ange ozy izy no ary tsy Andriamanitra no hisitraka ny vokatsoa any fahamarinana izay ataonao sy ny fankatoavana izay ataonao sy ny famoazanao voa araka ny fahamarinana sy araka ny toe-po araka an'Andriamanitra, fa ianao ihany no hisitraka an'izany. Ary fitiavan'Andriamanitra antsika no ananarany sy tenenany antsika, ary ampiasan'ny mpanompony, pasteur io na olona mety zazakely ary io mety ampiasain'Andriamanitra anitsy antsika indraindray. Fitiavan'Andriamanitra antsika ireny rehetrarehetra ireny, fa isika no hisitraka ny vokatsoa ny fankatoavantsika sy ny famafazantsika fahamarinana, fahitsiana ary ihany koa fitiavana. Ozy ny ten'Andriamanitra hoe vous récolterez la bonté. Hojinjainareo ozy izy, ny teny gasy moa izy dia hoe fitiavana. Bonté zany efa tsy hoe fitiavana ihany fa fahatsarana rehetra ihany koa ao anatin'izany. Rehefa mamafy araka ny fahamarinana itsika dia isika ihany no hijinja fahasoavana, fitiavana, fahatsarana rehetra. Evoy ny tombam-borakareo ozy ny ten'Andriamanitra. Inona ilay hoe tombam-borakareo? Amin'ny teny frantsay izy dia hoe défrichez-vous un champ nouveau. Hitanareo ny mpamboly na ny tantsaha dia malala izany hoe ny défricher zany champ nouveau, na hoe mihevoka tany iray vaovao, tany mbola feno ahidratsy, tany mbola feno hitanareo le zavatra ohatran'ny hoe zavatra tany mbola tsy voajary zany dia ao daholo izay karazana tsilo, ao daholo ny karazana zavatra rehetrarehetra mety animba ny voly izay atao eo raha toka tsy evoiny izany, raha tsy ongotana izany, ary dia tsy maintsy angadiany izany, dia tsy maintsy esorina izany. Dia izay mihitsy ilay hoe evoiny tombam-borakareo ozy ny ten'Andriamanitra. Ka miantefa amiko izany teny izany, miantefa amintsika tsirairay avy izany ten'Andriamanitra izany. Ozy ny ten'Andriamanitra hoe isika ihany no izaka ary hisitraka ny vokatra izany, fa tsy ny olona. Isika ihany koa ny izaka ny vokadratsiny raha toa isika ka mini manamafotsy sy ankatoa ten'Andriamanitra na dia mandre izany, ary ny ten'Andriamanitra izay nampahafantarina antsika hatramin'izay, nenontsika na tamin'ny onjam-peo zany na amin'ny direct zany na indrindraindrindra eto amin'ny fanatrehana, ho avy amin'ny fotoana dia ireny teny ireny ihany no hitsara antsika, fa tsy hoe Andriamanitra akory aza, fa ny teny izay nampahafantarina sy ndrenesitsika. Ka izany mihitsy ny mahatonga antsika hoe tokony hitandrina isika amin'izao sisa izao. Adian'Andriamanitra ny lasa rehetra, ny fafandrahan'i Jesosy ny tsy nety rehetra rehefa mibebaka isika, fa ozy ny ten'Andriamanitra hoe fa izao no andro hitadiavana an Jehova, ambara-piaviny sy andatsahany fahamarinana aminareo.
Le moment est venu pour vous de vous tourner vers moi, dit le Seigneur. Fotoana izao sisa Andriamanitra hitodiantsika marina amin'Andriamanitra. Avelao ny distraction rehetra, izay zavatra rehetra addiction sy ny mpanompon'Andriamanitra, zavatra rehetra anakaloza antsika fotoana tokony omentsika n'Andriamanitra. Fa ny fotoana hanompoana ry havana, fa ny fotoana tena iaonantsika amin'Andriamanitra no important indrindra eo masony noho ny fotoana aza anaovantsika asa ho azy mety tsy ho hitany akory rehefa isika tsy se tourner vers lui akory, na hoe rehefa tsy mitady ny tavany akory isika ka tsy manana fiombonana aminy akory na tsy mifandray aminy akory ny ao anatintsika ao. Fotoana izao hoy Andriamanitra hitadiavanao an Jehova ambara-piavany mandra-piveriny. Tsy haintsika na roviany Jesosy ny tonga na raha alina na amin'ny herinandro na afaka 10 taona, tsy anjarantsika ny mamantatra an'izany, fa ny anjarantsika ny mamafy araka ny fahamarinana mba hijinjantsika fahatsaran'Andriamanitra sy ny fitiavany. Fotoana izao hitadiavantsika azy andatsahany sy hitahiantsika ary andatsahany fahamarinana aminareo, na hoe jusqu'à ce que je vienne aussi, izy mihitsy no miteny répandre sur vous le salut. Famonjena izany amin'ny lafiny rehetra, famonjena ny fanahintsika ny voalohany indrindra, fa rehefa voavonjy ny fanahintsika dia manaraka ho azy ny zavatra rehetra. Tsy mila andoliana akory Andriamanitra, maninona ity tsy mety azoko ity valimbavaka iray ity, maninona no tsy mety mivavy foana ity olana ity, fa maninona n'izao foana ny zavatra iainako, dia tsika ihany no mila azararaka ny ten'Andriamanitra hoe voy ara aloha ny tombam-boraka tsika e. Défrichez-vous un champ nouveau, mamafaza ara aloha araka ny sitrapon'Andriamanitra. Efa tena eo amin'ilay toerana tian'Andriamanitra ahitananao venao amin'izao fotoan'izao. Izavy efa tena eo amin'ilay toe-po, ilay toe-panahy, ilay famafazana tena tian'Andriamanitra ahitanana. Amen. Amen amintsika izany, ho tanteraka amintsika izany. Amen. Andriamanitra ry havana dia Andriamanitra mandre izy, ary ny sofiny tsy ladalovina fa mandre izy, ary ny tanany tsy fohy fa mahavonjy, ary indrindra koa ny famindrapony sy ny fiantrany dia tsy lany ritra eo amintsika. Amin'ny fitomanina 7:1-2 sy 2 izany no hitantsika amin'ny anaran'i Jesosy hoe izany no eritreretiko atao-poko ka dia anantenao. Raha toa ianao androany ka mety nanalavitra be an'Andriamanitra tany mizavatra nataonao tany, ka mieritreritra hoe ngamba tsy hoanao intsony ny fahatsaran'Andriamanitra, ngamba tsy hoanao intsony ny fiantrano, ngamba tsy haonao intsony ilay tena famindrampony ahafahanao miaina zavatra mihoatra noho ny zavatra efa niainanao hatramin'izay, sy tahaka an'izay nampiainan'Andriamanitra ny zanany hafa. Dia androany Andriamanitra dia miteny amintsika hoe izany no eritreretiko atao-poko ka dia anantenao. Ny famindrapon'i Jehova no tsy nahalany ritra antsika, fa tsy mitsahatra ny fiantrany. Voici ce que je veux repasser à mon cœur aussi, ce qui me donnera de l'espérance, les bontés de l'Éternel ne sont pas épuisées. Na ho aniza, tsy ho an'ny olona izay efa navita jeune taoko hoe tapa-bolana ihany, fa ny sasany mety hoe androany vao tena hanomboka izy. Tsy ho an'ny olona izay efa nanamasina ny fiainana nandritra ny 40 taona ihany, fa ho anao izay tena miverina amin'Andriamanitra dia ho anao koa io teny io. Amen. Les bontés de l'Éternel ne sont pas épuisées et ses compassions ne sont pas à leur terme aussi. Izay le hoe ny fiantrany dia tsy mbola nitsahatra. Elle se renouvelle chaque matin. Miavao isa-maraina aussi izany. Andriamanitra angery tena tsara fo e. Andriamanitra angery tena tia antsika e. Miavao isa-maraina. Isika mety olona rehefa tsy manana an'ilay vokatry ny fanahy sy ny peniteny mpanompon'Andriamanitra dia be lolo-po, tsy mahay mity, tsy mahay mamela heloka, tsy mahay maneho fandeferana. Fa io Andriamanitra io isa-maraina dia vaovao foana ny famindrapony amintsika, fa miandry antsika fotsiny izy hisitraka sy anantena, ary indrindra andraisa andrombaka an'izay fitiavany antsika izay dia hanantona azy sy hanatanteraka ny teniny. Elle se renouvelle chaque matin.
que ta fidélité est grande hivavakantsika tompoko. Misaotra noho ny amin'ny teninao raha itsy misaotra Jesosy Kristy mpanjaka anay, misaotra fanamasina amin'ny teninao fa tena lehibe loatra ny fitiavanao anay Tompo. Androany izay dia mitondra ny fonay, mitondra ny momba anay rehetra eto anatrehanao. Tsy misy miafina aminao ny atao anatiko Andriamanitra, tsy misy miafina aminao izay mbola mety hoe zavatra nafafi tsy araka ny sitraponao ary hibebahana sy fonany eo anatrehanao tokoa. Tompo, manomboka androany dia tia mafy araka ny fahamarinana, tia mafy araka ny fahamasinana sy ny fatahorana anao, ary indrindraindrindra mafy vokatry ny fitiavanay anao zahay. Dia fantatray kosa Andriamanitra na tsy angataka ary izahay dia hijinja ny fahatsaranao rehetra sy ny fitiavanao ao ambadika izany, satria tsy mbola lany ritra ny fiantranao, ary ny fahatsaranao Tompo dia maharitra mandrakizay eo amin'ny fiainanay. Misaotra Andriamanitra, mangataka androany Tompo, omeo anay tsiraray avy ny hevika ny tombam-borakay Tompo, ny asa ilay tany vaovao amin'ny toe-panahinay Tompo, tsy tsara velatsia amin'ny tenanay, tsy hamitaka ny tenanay fa hanongotra izay rehetra lazain'ny teninao tokony hongotana, satria izahay ihany no hisitraka ny vokatra izany, ary indrindra izahay koa no tonga fitahiana ho an'ny hafa, nangana ny hafa, ambijoro ny hafa Tompo, vokatra izany fahamarinana sy fijoroana eo aminay, izany fiovana eo aminay izany Tompo. Irina indrindra ny zarany ao am-ponao, irina indrindra Tompo ao anatin'izao fifadiana izao zahay hiombona programa aminao, ka tsy izahay intsony velona fa ianao Kristy ny velona ao anatinay. Ho hitany manodidina anay, ho hitany vady aman-janakay, ho hitany mpiara-miasa aminay, amin'ny anaran'i Jesosy, amen. Tain'i Jesosy daholo tompoko, manona fiadanan'ny Tompo Jesosy Kristy ao amintsika rehetra. Galatiana 5:13 aminaran'i Jesosy, fifanantsoana ho amin'ny fahafahany ianareo rahalahy, kanefa aoka tsy ho entinareo anaraka ny nofo izany fahafahany izany, fa mifampanompo amin'ny fitiavana. Rehefa mamaky sy mandika an'io baiboly ianao dia ny nofo foana ny problema, mitondra problema atao amin'ireo mpanompon'Andriamanitra. Dia Abrahama zao raha ohatra ka tany Egypte izy mivady dia izy hoe tenenao amin'ny Farao fa nabavika ianao izy, nefa vadiny izy, fa noho n'le tahotra noho n'le nofo dia niteny an'izay izy. I Adama sy Eva tao amin'ny sahidena efa nahazo hafatra i Adama hoe reto voankazo reto dia azonareo hinanana, fa le amin'ny voankazo le azo fahalalany tsara sy ny ratsy azonareo hinanana. Tamin'ny Eva nampiresahan'le menarana nge i Adama teo akaikiny, fa tsy nisy fihetsika izy fa nanandrana Eva dia nomeny Adama dia nihinana, tsy niambina le nofo satria tsy nampandeferina le nofo. Davida raha nahita Batseba miaramila nefa niady any an-tany nady, izy nandeha teny lavarangana teny amin'ny terasy, tsika izay manana terasy zany na dia mandendehany loatra fa aleo mivavaka ao an-trano sao dia mahita zavatra sy tokony ho hita. Dia tonga dia nitsiry le nofo be zany nitsiry ritra dia lavo. Fa Davida ireo olona tena araka fon'Andriamanitra sy izy malaky mifona sy mibebaka. Fa taorian'izay nefa sady efa nalainy le vadin'olona mbola nanaovan'ny programma koa nahafaty an'le miaramila le vadin'ny Batseba Ori maty tany am-piadiana tany, dia tena hoe tetika maty paika be le izy. Fa hitan'Andriamanitra daholo nge zany, hitan'Andriamanitra daholo. Solomona koa tena olona araka tena hoe mpanjaka feny fahendrena, fa lavo ihany no le nofo e. Ka isika zany tena mila miambina anaty zao efa dikana zao, ary ny tena tokony ataontsika dia mitahiry an'le izy, satria ny devoly tsy maintsy andehandeha taky leona merina izy. Dia nafinaritra be le révélation amin'ny paster Adolphe teo hoe ianao nge izy raha ohatra ka vokatry ny fanahy tsy hitany devoly zaza atao aminao, fa raha nofo ianao izy dia tena ho avy amin'izay izy taky ny leona merina, ary leona rehefa manafika tsy mandeha rery fa tena manao andiany be da be. Mila tsika miambina
fifanitombotra amin'ny fotoana. Nefa mety hiteny anao anatinao hoe fiainana ty zao tena faran'izay mahafinaritra be, ka eo misy na tokony anarotantsika anombona nyity nofo ty. Misy tantara mpampon'Andriamanitra zay a, tsy mba piano za tsy de piano mpampon'Andriamanitra avy any ivelany reny. Rehefa mena dia natao amina hvkl-mission ihany, fa nisy reportage momba anazy nataon'ny BBC. Mpampon'Andriamanitra tena malaza be mihitsy, tena le mahavoro olona manariva manala reny, fa lavo teo amin'ny nofo ary tena mampalahelo zavatra matsiravina be, le zavatra nitranga mandra-pahafatana. Satria tena sy tafavoaka velo ato anatin'le fitsangazangana mihitsy izy. Ary eo foana ny amelezan'ny devoliny mpanompon'Andriamanitra zany eo amin'ny nofo io. Dia tolo nefa dia efa miteny mihitsy aza mitsiritra, mivadiny namanao, mitsiritra ny kizy lahy namanao, ny kizy vavy namanao, na zay mety namanao akory ary. Fa io tsika rehefa tsy miambina, tsika rehetra manteny an-tsena mahita zavatra tsara dia efa mitsiritra hoay voaka indray zany ny lamody vaovao, ty zany lamody vaovao. Mila zany tsika mahay mionona, mila tsika mahay manombo an'ity nofo ty amin'ny fotoana rehetra eo amin'ny fiainantsika, isa-tsegondra mihitsy. Amen. Satria ny ady mitohy foana, tsy tapitra akory ny fifadikana dia tsisy ny ady, fa eo mihitsy manomboka ny ady, dia mila tsika zany tena mitahiry tsy zavatra rehetra niraisitsika rehetra zay fifadikanana zay a, fa tena ho hitantsika fifaliana be, tena fifaliana be. Mahatsiaro any ny fotoana namoazan'i Jesosy a tamin'ny 1981 tao fiangonana Luterana tao Tsirabe. Fa tonga dia nitapahako daholo ny tetezana rehetra, namana, ny kilalao, ny ino rehetrarehetra zany nitapahako daholo. Dia ao an-trano aho dia mianatra, dia miantsena, dia manao baolina vao mba azon'ny ankizy hoe hivoaka ny trano. Fa tsy ampy encadrement nety zany le izy tamin'ny mbola teneviny ray aman-dreny, fa rehefa niakatra ty Akatso a, nikatso koa le fiainam-panahy satria tsisy vondrom-bavaka na le tsisy, fa dia anao sy Jesosy rery dia tsy ampy. Tiako lazaina hoe tena tsara tsika kaiky an'i Jesosy a, tsara tsika manana an'i Jesosy a, tsara tsika manaiky azy a, fa tandremo a, fa amin'izao fotoana izao ny rivotra mitsoka eto amin'izao fotoana izao tena mahatsiravina be, indrindra raha ny tany mandroso a, zay fiainan'zareo ny tian'zareo atao ty amin'ny tany mahantra ty, tany andalam-pandrosoana. Ka tsara tsika miambina, indrindra ny zanantsika tena hoe tsara ambenana. Mety tsy fantarao angamba fa ny États-Unis sy Canada talohan'ny Trump a, 12 taona ny ankizy dia mahazo mifidy izy na teo lahy na teo vavy, feny 12 taona. Dia soa moa fa tonga Donald Trump dia tonga dia nitapahany zavatra zay. Satria ny antony tsotra kely, Église évangélique matanjaka be da be no ambadika Donald Trump io. Dia ren'le zavatra teneniny be da be reny. Mety asosotra ny hafa zany, mety afaly ny hafa, fa feno famarinana le izy. Zako tsy miteny hoe marina be izy satria nanana fahalemeny koa izy sy mifantsony, fa masahy izy zany mijoro. Efa zay le izy. Ka mila mijoro fa tsy hoe Andriamanitra nge fitiavany e. Fitiavana hoe fankatiany ny olona. Zay koa mantsy tenenina ministra frantsay fahelela zay. Satria n'Andriamanitra fitiavana dia avy aleo hifankatiany olona, dia zay na tonga le mariage pour tous. Dia tena efa kaiky fotoana e. Fa natramin'ny révérend zao dia efa amasinina ny vavy sy ny vavy, lahy sy ny lahy. Mpanompon'Andriamanitra zany a, dia alaina sara am-piangonana dia aparitaka any amin'ny réseaux sociaux. Dia zay natao hoe fandrosoana. Tena fiamorana zany, tena fiamorana. Ka mila miambina tsika, mila tsika mangataka amin'ny Jesosy ny firaisana tanteraka aminy, mangataka amin'ny bisiky fanahy-masina. Aza adino reto verset anankiroa reto, Galatiana 5:22 vokatry ny fanahy, Galatiana 5:19 ny faharatsiana. Telo moa mivolaza hoe fijangajangana, fijejejona, dia tsy tadiko ny anankiray teo iny. Raha tadidinareo dia ireo no entinao miady isan'andro. Tsy maintsy mivoaka mpandresy anao amin'ny anaran'i Jesosy. Amen. Satria izay leo mpandresy mihitsy ny tena
tanjona. Raha ohatra ka manao match ianao ka miala aloha fotoana ianao dia efa resy ny ekipanao zay disqualifié. Tsika zany tsy manana droit disqualifié zany. Tena perte be tsika raha zao no miverina. Tena perte. Nisy vavolombelona zay hitako tamin'ny voany ao tamin'ny tiasa fanomboana ty voalohany tamin'izao fotoana zany. Rescapé de l'enfer ny titran'ilay izy. Raha afaka mijery ianao any amin'ny YouTube any dia tadiavo zay raha baka jika zay. Misy saintsainana ilay izy ao anatin'izy. Misy saintsainana fa ny tena manana Jesosy ianao ho hitanao hoe ay eto zany any tokony mitandrina tsara, eto mila mijoro tsara, eto mila miambina tsara, mitandrina mijoro miambina. Zay zany no tokony toetratsika. Isa segondra zany fa tsy hoe koe ay hitandrina dia hijoro tsara amin'ny herin'ny iray. Isa segondra ka dia ny tompoko. Ataontsika hivavaka soasan'Andriamanitra ny amin'ny fitiavana sy famindrapona. Sotra ray tsara indrindra amin'ny anaran'i Jesosy ny avaretany mbola ahafahanay mifampizara. Ahafahany mihery ao anaty fifadikan'izao voninahitra ao anan'i Jesosy. Mameno anay fanamasina mba ho voatahiry izay rehetra. Mameno anay na 21 jours ty ho entinay miatrika ny ady satria hiatrika ady izay. Tsy maintsy hiatrika ady. Fa mandresy anao ilay mpampandresy anay ho ny tenin'ny soratra masina. Mankasitraka Jesosy na amin'ny fisianao fiainanay. Dia tsarovo zanaka rehetra tompo. Dia ransakalazaina ny anarano masina Jesosy. Amen dia amen. Teny Jesosy tompo. Manonona trano ny fiadanan'i Jesosy Kristy eo amintsika rehetra tompoko. Ao amin'ny bokin'ny Salamo izy mpanompon'Andriamanitra nampitondra ny teniny dia hovakiana amin'ny anaran'i Jesosy zany ao amin'ny bokin'ny Salamo Salamo 2 dia Andriamanitra mihitsy no miteny an'ity teny ity hozy izy hoe ilaza zava-boatendry aho agranta Andriamanitra zanako ianao izao niteraka anao androany. Sotra Jesosy. Zany tenin'Andriamanitra tonga amiko sy aminao indray androany. Tenin'Andriamanitra tena hoe nikasihan'ny tompo tao anatin'izay fotoana izay. Tena nanontany aho hoe wow, efa nanolo-tena anao efa oviana. Fa no hamarin'Andriamanitra tao anatin'ny fotoana izay nahatery satria izay ny zavatra endrasan'Andriamanitra amiko sy aminao. Tena mitady olona tery Andriamanitra. Tery ho anazy, tery amin'ny fitiavany. Rehefa terytsika tsirairay avy nanadino ny zavatra rehetrarehetra, tery dia miteny izy androany amafisiny eto androany ho amintsika tsirairay avy hoe zanako ianao izany teraka anao androany. Androany dia olom-baovao daholo indray ny eto. Amen. Ary rehefa olom-baovaontsika dia izany zanak'Andriamanitra izany. Izy ny teny hoe zanako ianao fa manahoana kosa ary tsika tsirairay avy manoloana an'izany. Tena manaiky ve? Tena manaiky io zanany ve? Ahoana moa zany rehefa tena manaiky io zanaka tsika dia ny ray sy ny zanaka, ny ray aman-dreny sy ny zanaka dia izao tena hoe tsy mifankafohy. Tena hoe tsy te hiala eo amin'ny dada sy mama mihitsy ny zanaka. Izay ilay fanatrehana. Rehefa manaiky tsika no zanak'Andriamanitra dia te hoe eo amin'ny fanatrehan'Andriamanitra foana. Te hoe eo amin'ny fanatrehan'ny ray foana fa tena ampy ny fanatrehan'Andriamanitra ray. Tsy mampitodika antsika any amin'ny zavatra hafa ny fanatrehan'Andriamanitra ray. Ilay Andriamanitra ny teny dia nisy tsika tsirairay avy. Ilay Andriamanitra namindra fo dia mbola etsika dia mbola teneniny an'izany hoe izaho no niteraka anao androany hozy izy. Ray izany teny izany ho fahamarinana eo amin'ny fiainantsika tsirairay avy. Fa rehefa marina ao anatsika izany dia tena hoe ny harena tena katsahantsika tsy natsony fa ilay fanatrehana ny tena harena lehibe indrindra. Ny fanatrehana no misintona antsika ho amin'ny fiombona na isa-minitra isa-segondra. Ny fanatrehana no misintona antsika ho amin'ny fankatoavana marina an'Andriamanitra ray. Amen. Ho tanteraka amintsika tsirairay avy izany tenin'Andriamanitra izany. Tao anatin'io tenin'Andriamanitra io dia nisy toy ny kiram-bavaka izay napetraka tompo tato anatiko hoe
même si les océans se déchaînent, je les traverserai avec toi. Ô Père, tu domines les tempêtes. Je suis tranquille car tu es là. J'ai l'assurance car tu es là. J'ai tout car tu es là. Tena hoe niantso izy raya ianao izy izy no midomina an'io tempête io araka ny tenin'ny mpanompon'Andriamanitra teo hoe mety mbola ho avy zany ary le tempête tsy inona fa endrika fahafatesana e fa ho atsika izay nanombo ny tenantsika ka tena tonga zanak'Andriamanitra nandray mila raisina le tenin'Andriamanitra teo hoe zanako ianao dia naterako ianao androany aleo tsika tsy angina fotsiny fa tena raisy hoe eny tena zanakao nateraka ao androany dia rehefa ao anatin'izay rehefa zanak'Andriamanitra tsika dia tsy matahotra ny fahafatesana intsony jereo ange ozy ny tenin'Andriamanitra ozy ny tenin'ny mpanompon'Andriamanitra ao amin'ny bokin'ny Filipianina ozy izy ny fahafatesana ozy izy no azahoako tombony ny fahafatesana no azahoako tombony zay rehefa tsara raha mandinika kely vetivetika isika izay rehetra mifanena tamin'ny fiainana dia Jesosy Kristy dia nandray fiainana zay rehefa tsara fa raha tonga tety amin'izao tontolo izao tety Jesosy Kristy nalefan'Andriamanitra dia izao endrika fahafatesana daholo nge izany hoe jambo izany e maty maso marenina maty sofina nalemy maty ozatra maty taolana ny maty rehefa tena tonga teo mihitsy fa rehefa nifanena tamin'i Jesosy Kristy dia velona nandray ilay fiainana ary mbola fiainana be dia be ary zay rehefa tsara Jesosy ary tena hoe Jesosy tena mbola niona tamin'ny fahafatesana nekeny le fahafatesana teo amin'ny hazo fijaliana nekeny zany fa rehefa nanaiky an'izay izy dia zao teo izy nahita an'Andriamanitra ray ny teny izy hoe vita dia hitan'Andriamanitra ray fankatoavana le izy zasy ianao rehefa matitsika dia zao le Andriamanitra ray no midomina ny zavatra rehetrarehetra tena rehefa mitoetra eo amin'Andriamanitra tsika zanany tsy matahotra izay zavatra hitrango etsony na inona na zavatra ho avy eo ny tsara amen ho avy eo ho avy ny valim-bavaka amen fa zao efa voavoatritsika tsy ho amin'ny valim-bavaka ny antom-pisitsika fa hiomana ilay fotoana ray lehibe dia le fampakarana asy ianao ilay zanany tonga malalany dia tonga inona le izy daholo tsika mahiteny kely le ho ampiakarana le vady malalany le tsenainy le raisiny le omeny peratra le hikarakarany sakafo dia hiaraka isakafo aminazy zany no tena antony zay ny endrasantsika amin'izao fotoana izao saotra anasika fa omeny antsika daholo ny zavatra rehetrarehetra rehefa hitantsika fa zanany tsy ataony orininina tsy ataony orininina zay mahatonga antsika lasa tsy manam-potoana ntsony angataka hoe ay Jesosy aza meo akanjo ay Jesosy anoana be tsy antsony le izy fa rehefa hitan'Andriamanitra hoe nonanao dia ho zanakao marina hitoetra ho zanakao marina dia zao io tanan'Andriamanitra io tsy hamotsitra atsika tsirairay avy io fony tena tiatsika io tsy hiala amintsika izany io fa ozy izy hoe fitiavana mandrakizay ny tiavako anao ry zanako izy izy ary rehefa mandeha eny ny tantara miteny izy androany hoe zanako ianao zany miteraka anao fa rehefa mandeha eny toy ny tantaranao dia ozy izy hoe malalako ianao ozy izy be voninahitra ianao sady tiako izy izy dia rehefa malala indray tsika dia mitoera ho malalany rehefa miteny izy hoe be voninahitra ianao sady tiako mitoera tena hoe anaiky hitondra an'izany voninahiny izany ho marina amintsika ilay tenin'Andriamanitra hoe izao olona noforoniko ho ahy izao no hanambara fiderana naiza naiza isa atsika na ahoana fitondran'Andriamanitra ray antsika dia tadio fa izy ny rayntsika dia andaontsika hiatrika an'izany fanavaozana antsika izany indray fanavaozana fitiavana fanavaozana famindrapo fanavaozana toky fanavaozana déclaration d'amour dia misaotra indrindra ray malalo hivavakantsika tompoko ray tena faly ny foninay satria tena hoe tsapanay Andriamanitra hoe lehibe loatra ny fitiavanao anay dia indro androany indray dia mandray anay ianao ray malalo mety hoe efa nivolavolainy tananao zahay dia notefenao zahay fa rehefa tavoaka le vazy araka ny tianao dia napetraka fotsiny tsy nisy voninkazo tsy nisy rano dia teo dia potika ho azy teo fa androany Andriamanitra noho ny amin'ny teninao dia mahita izay ny tananao mamerina nay mamolavola indray
jesosy atokana ny atao anatin'ny fonay tokana ny atao ny fonay andriamanitra dia tenenay eto amin'ny fanatrehanao ambaranay eto amin'ny fanatrehanao andriamanitra satria fantatray fa eto ianao miaino mivavaka izay asandratray miondrika mijery anay mandinika ny any anatin'ny fonay lalilany hoe tena marina ve sa mbola misy fiatsaram-belatsia andriamanitra androany zay dia ity zay tena amin'ny fotsotra amin'ny fofeny fitiavana anao andriamanitra miverina eo an-tananao zay andriamanitra ray manaiky izay ho zanakao ray andriamanitra manaiky zahay andriamanitra ho zanakao ianao no iadidy anay zay toetra ankafian'izany hoe manana ray matoky manana ray tsy miova manana ray mihevitra anay manana ray manome anay fotoana mbola hoe ahafahanay miomana amin'ilay fiverenan'ilay zanako alatokana dia jesosy kristy zany jesosy tena hoe tazomy zahay tazomy zay mandrihitra ny fotoana rehetrarehetra arovy eo ambany ilatrao zay andriamanitra mba tena hoe tsy hovariana tsy emitremitra itsony tsy hodinatsy tsy hoe hovazy apetraka fotsiny fa tena hoe andeha amin'ny sitraponao andriamanitra ray dia ho velona amin'ny fankatoavana anao dia misaotra indrindra tompo amen. Tena io marina Jesosy dia ianao ny tompony fonay tsy izay manana falapahana akory ny amin'ny fiainanay fa ianao ny tompony izany falapahana izany tompo tanterao ny teninao anatina tsirairay avy amin'ny anaran'i Jesosy amen. Androany tsisy hoe tenin'Andriamanitra lava be hoe hoentina fa mety rapelina fotsiny ihany mety misy tenin'Andriamanitra
efa eninao. Raha nijoro teto tamin'ny farany tao anatin'ny regroupement ohatr'izao dia hoe miditsika anaty fivadikanina. Dia efa miditra ao anaty fivadikanina tsika dia misy tenin'Andriamanitra tonga hoentina hoe misy fanahy bisika ato anatintsika hoe ho afaka hoe mila miala amin'ny ohatra hoe fianonana ianao, mila miala amin'ny langy ianao, mila miala amin'ny tsy fantatry izay zavatra mampitsih amin'ny fanatiny anatintsika tsiraray avy, mila ny elantsika. Dia ny nitaritany tompo tao anatin'izay dia hoe tandremo fa rehefa vita ny vavaka, dia izy tsy hoe vavaka, vita ny vavaka dia afaka ianao ny dikany. Tsy hoe rehefa vita ny vavaka dia hoe mety izay. Fa nampatsiaro tamin'izay tandremo fa ao aorianan'izay vavaka izay tsy maintsy misy ny test. Misy mpanompon'Andriamanitra teo nijoro vavolombelona tamin'ny test. Dia ao anatin'ny fivadikana tsika izao mety mbola tsy nandalo ny test, mbola mampatsiahy kely. Miomana fa rehefa tena hanamboatra anao Jesosy mety mandalo brisement. Araka ny teneko teo tsisy toritena lavabe fa mampatsiahy fotsiny fa mety hisy brisement. Dia aza mikropaka fa sur la bonne voie ianao. Tadidiko ny teniko tamin'izay hoe raha ho any Mahajanga ianao tsy any Antsapanana ianao no accident fa eny Mahaivatanana ianao mety vaky pneu dia aza matahotra amin'ilay vaky pneu fa zay le brisement sur la route de Majunga. Androany zay ny tenin'Andriamanitra tonga amintsika dia hoe tsy mahay manao na inona na inona tsika raha saraka aminy. Ao anatin'io brisement io tsy afaka mandeha mihitsy tsika, tsy afaka manao na inona na inona tsika arova tsy Andriamanitra ny miasa. Na eny tenin'Andriamanitra tsika teo dia mino fa mitovy daholo tsika tsiraray avy, mitovy amiko ianao. Tena hoe ho velona le voankazo, tena tonga voankazo, samy miteny an'izay daholo, tsy izarery. Zay le volonté zay, manana volonté daholo tsika. Fa ahoana ny kapasité tsika ny tsisy, kapasité tsika ny tsy manana, dia zay le ilayntsika fiombonana tsy tapaka. Zay ny teneniko hoe ny tenin'Andriamanitra zay betina, ny zavatra izay hozaraina zao tsy tenin'Andriamanitra vaovao fa te ampatsiaro anao fotsiny hoe ao anaty fiombonana ihany no ananantsika kapasité ho tonga tena voankazo. Tsy mijanona etaeta fotsiny, ananantsika ny volonté fa ataovy tonga kapasité. Amen. Ataovy tonga manana kapasité atsika tsiraray avy hoe tena tonga voankazo. Fa rehefa mijanona etaeta fotsiny dia mbola tratran'le mierona, tratran'le manendrika. Taribavaka no omeko, taribavaka no omeko any amin'ny farany avy mivavaka satria ianao tsika tsiraray avy mahafantatra an'izany. Zay ny taribavaka zay, tena hoe Jesosy ataovy manome sakrifisy mihitsy, tena hoe misakra tanteraka ny amin'ny fotoanako, tena iombonana aminao. Maria raha naheno ny zavatra henon'ny Maria tamin'izany fotoana dia hoe ombanao Andriamanitra. Rehefa vakina teny frantsay amin'io verset nilazan'ny anjely momba ny amin'ny fahateran'i Jesosy io dia Jésus est avec toi. Raha ohatra jereva amin'ny Maria dia tena hoe fahafambaraka tanteraka ny netiny, raha ohatra ka potika tanteraka amin'ny fiainany, fa zavatra tokana nataony important. Jésus avec moi, Jesosy miaraka amiko. Raha ty amintsika izany dia efa tonga dia mety mandengeny toetsaina hoe tsy te zao ty fa ohatr'izao sosy efa tsy manino izany nanana. Fa amintsio izany tena zava-doza, voatora-bato, maty. Tonga dia maty raha hoe raha amintsio ny misy an'izany. Ary be tabe ny olona tena ivelany teny. Mety nytenena Maria hoe ry olona mbola tsy manambato za efa manana ny Josefa. Fa Maria nanaiky nitondra le fahafahambaraka teo amin'ny olona, fa hitan'i Jesosy le toe-po tao anatiny, nanaiky nitondra fahafahambaraka noho Jesosy izy. Manomeza sakrifisy androany, manomeza sakrifisy eo amin'ny fiainanao. Aza vela isy lehibe aloha izany hoe aza vela isy lehibe afa-tsy izany hoe Jesosy miaraka aminao izany eo amin'ny fiainanao. Vavaka manasanao ahitsangana dia tonoany ao anaty vavaka. Tena mivavaha ianao, tsy hivavaka fa ianao ny taniko, tena hoe meko fotoana hivavahana hoe Jesosy za tsy manana kapasité fa ny fiombonana aminao,
tena tarito anana fotoana iombonana, tena tereo ny amiko anana fotoana iombonana. Ampianareo ahafoy zavatra hafa Jesosy, ahafoy na dia ny fiainako na dia ny haiko aza ho fiombonana aminao, fa tsy mahay manao na inona, tsy mahay tonga voankazo, tsy mahay tonga fruit rehefa tsy mahana fiombonana amin'Andriamanitra. Asandrato ny vavaka aho. Tenenao anatin'ny vavaka hoe ianao Jesosy ny kapasiteako, tsy maha-pasteur anahy Jesosy, tsy maha-mpanompon'Andriamanitra anahy, fa tena hiampina aminao Jesosy. Manana volonté zay Jesosy, fa ny kapasité tena insuffisant, tena tsy ampy. Tena mila anao zahay, mila fanekenanao, mila mametraka anao valeur. Hitanao ny etaetanay fa te ho marina amin'ny teninao zahay, tsy te ho marina amin'ny asa akory fa tena marina amin'ny teninao. Jereva ny teninao zahay dia te ho marina Jesosy. Fa miaonay ny kapasité Jesosy. Fianohy ianao zahay dia anana zany fahafahana zany, anana zany kapasité zany. Raha amin'ny anaran'i Jesosy makasitraka izahay fa ianao mitarika anay ao anatin'ny fahamarina. Tompo tena voavakivakinao ny fonay. Tompo hitanao ny etaetanay hatramin'izay, hitanao ny volonté anay hatramin'izay, hatramin'izay nanomboa ny fiarahana taminao. Te ho masina izahay, te ho marina izahay, te hahitsy izahay, te ho famirapiratana ny tavanao izahay, te ho tafaverina tamin'ilay hoe olona noharianao tahaka anao izahay, tahaka anao toe-po, tahaka anao toe-traina, tahaka anao fitondran-tena. Te ho marina amin'izany izahay Jesosy, te ho tafaverina merina ny sary, ilay sarinao izahay Jesosy. Fa tena te hiankina izahay Jesosy androany aminao, tena miankina aminao izahay. Tompo, tarito isan'andro izay amin'ny fiombonana aminao, tarito isan'andro izay tsy ahatsiaro tena handeha rery, tarito isan'andro izay tsy ahatsiaro tena hoe efa mahay Jesosy, fa mangataka aminao izahay Jesosy. Tantany hoe ampatsiahivo e, ampatsiarovy e, na dia amin'ny segondra ray mifandimby azy mampatsiaro foana anao, tsy maninona fa mety aminay ny ampatsiarovinao isa segondra Jesosy, fa tsy mahay manao na inona izay rasaraka aminao, satria te hiaina fiainanao aminao zahay, tsy te hitondra fotsiny ny anaranao zahay, fa te hiainana fiainanao aminao zahay. Saotra Jesosy, satria izahay mahatoky fa Andriamanitra manome anay araka ny haben'ny fahasoavanao ianao. Amin'ny anaran'i Jesosy Kristy velona avy any Nazareta, amen. Afaka mahazo toerantsika tompoko. Alléluia. Alléluia. Saotra an'i Jesosy tsika satria tena isan'andro izy tsy reraka miteny atsika, tsy reraka manitsy, tsy reraka mampianatra, manome teny foana, mbola miala nenina izy, matoantsika mbola velonay androany, dia mbola nohony amin'ny famindram-pony rery ihany. Dia ndao tena tsy raisina à la légère zany teny zany, zany opportunité meny Jesosy zany satria be da be ny maniry mety hoe nalala famarinana fa kamo niditra tamin'ilay izy, tonga ihany ilay fotoana very, tsisy tsony eo mba havereny kely a Jesosy. Fa tsika androany mbola mena opportunité dia izao, ndao raisina ny opportunité, andao amin'izay iovintsika, efa be da be ny teny voaray antsika teo a, tena mino hoe raha ny androany voaray antsika fotsiny ny ampiaritsika, wow, tena angamba tena hoe à l'aise loatra ny fanamasina tao anatintsika. Fa misy ten'Andriamanitra teo amin'ny Jakoba 3:7 na 9:7 manao hoe
fa ny fahendreny izay avy any ambony a dia madio aloha ary tia fihavanana, mandefitra, mora lahatra, be famindrapo sy be voka-tsoa, tsy mianahana na miatsara velatsia. Amen. Nisy taona nanofy a dia nahita olona anankiray nitoriteny teny an-dalana. Tena fantako mihitsy hoe diso izany fampianarana tenen'ilay olona izany ao anatin'ilay nofy. Dia ianao izany ao anaty tonga dia hoe hoay, tena tsy marina izany fampianarana izany. Tsy vitan'izay tao anatin'ilay nofy fa hoe za mihitsy ny ohatrany hoe ny persécuteny tamin'ilay izy. Izao ny marina, izao ny fahamarinana, nefa haiko mihitsy ny fahamarinana hoe inona. Dia tao anatin'ilay nofy za tsy namaly, fa ny tao anatin'ny foko tena tezitra be mihitsy a. Taitra maraina dia izay mbo inona raha ny dikan'iny nofy iny Jesosy. Vavaka Jesosy aseho ianao hoe inona ny anton'iny nofy iny satria tena fantako izao fa izao reto ny verset manamarina fa tena diso izany zavatra tenen'ilay olona izany. Fa izao no nampatsiahivin'i Jesosy anahy. Dia raha marina ianao dia maninona. Ohatrany tonga saina be izany aho hoe mbola nihevitena izany. Mety marina ilay zavatra fantatro fa izao misy orgueil ao anatiko. Matoa izany mbola tezitra. Mody hoe miaro ny fahamarinan'i Jesosy fa tsy izany no izy. Ny fieritreretana ny tena ho efa manana ny fahamarinana ary mahalala fa za efa mahalala ny fampianarana tsy misy kilema. Izao no marina, izao no izy. Dia mipersécuter ny hafa sy mihevitra ny tena ho ambony sahady ao anatin'izany hevitra izany na tsy naloaka ny vavako ary. Fa tena tonga saina be atao anatin'ilay izy hoe ay moa izany koa kay mbola mila hitsana. Dia te hanaitra antsika androany hoe tsika nge rehefa manontany an'i Jesosy hoe inona ilay ahitsana dia atorony. Indraindray tsika kamo haino an'ilay izy fotsiny satria misy fotoana mbola mamy kely ihany le ampipo kely ao anaty iny. Mino fa manana fantatra hoe inona exact ao anatinao izay zavatra izay. Fa ny anahy izay zaraiko aminareo izay hoe ay izany tato anatiko mbola nisy orgueil, fiheverana ny tenako ho efa mahay zavatra nen'ilay olona diso. Ina moa tokony atezitra anara amin'ny zara diso izy? Tokony za no mijoro eo am-banga hivavaka ho azy, ampahafantarany fanahy masina satria Andriamanitra nge malala afaka mikasika amin'ny fon'olona tsirairay avy ary tsy nitory-teny fandresen-dahatro mihitsy no ilaza fa hiova ny foto-kevitra ijoroan'ilay olona avy eo. Fa fanahy masina efa fantatritsika sy ampianarina antsika foana izany fa tsy tsika no afaka manova olona. Fa ao anatin'izany andao angentsika hamerina ny ato anatintsika tandremo sao itsika mitafiditra ao anatin'ilay hoe hiady hevitra amin'ny resaka fivavahana que ce soit eny amin'ny Facebook na eny an-dalana na malala fahamarinana ary ianao na ny ianao ary marina. Aiza ilay hoe midina ambany, mila midina ambany tsika amin'ny fotoana rehetra. Ny anjarantsika mangina, mivavaka. Raha mbola nanana an'ilay fo izao za hoe tezitra be tamin'ilay olona tao anatin'ilay nofy, mety nofy ilay izy fa mino fa raha hoe niatra tamiko ngamba ilay izy dia mety izay mihitsy ny réaction tao anatiko na tsy namaly an'ilay olona ary tezitra be ny atao anatiko. Izay tezitra be izay Jesosy afao amin'izany fa tsy izany ny andrasanao amiko. Ny andrasanao amiko lohalika amin'ny forotra sincère ho an'ilay olona fa tsy mody hoe eny efa izay moa nampianarina mila mivavaka izao ho an'ilay olona. Jesosy hitanao fa diso ilay olona, hitanao fa tena tsy marina izany ka sy io izy fanahy masina dia vita. Fa ilay fonao ao anatin'ilay izy aiza? Ilay fonao ao anatin'ilay izy ilay vonina andeha marina amin'ilay mety amin'Andriamanitra, amin'ilay mety an'i Jesosy. Mety efa manana zavatra be da be tsika lista, efa nanafahan'i Jesosy atsika, voninahitra an'i Jesosy amin'ireny zavatra rehetrarehetra ireny. Ilay hoe taloha zaho ohatra izao, raha za taloha izao dia nanao an'izao. Wow, halleluja, misaotra Jesosy fa izao mandroso foana araka ilay nitenen'ny pastera teo. Mandroso foana tsika, ahitsano indray Jesosy, inona indray Jesosy ay ito fa atorin'i Jesosy anao minoa marimarina. Atorin'i Jesosy anao hoe ity indray le any amin'ilay tsy eritreretinao mihitsy. Ay ke mbola nisy an'izay koa tao. Fa satria tsika tena tian'i Jesosy ho tanteraka dia andao tsika hivavaka tsika ho an'ny fotsika vonina andray le fanitsiana. Misy taontsika rehefa mandray fanitsiana na mandray ireo marikan'olona ny ahafantarana fa mbola tsy votsitra tamin'iny zavatra iny ianao dia mahakasika anao iny zavatra iny. Ohatrany hoe tezitra izany ianao. Ohatra hoe nitenen'olona tamin'ny zavatra anankiray ianao
dia mety voakasika ny fonao tonga dia ndana mivavaka aingana be, izay no aingana indrindra. Aza malaky manao réaction aloha fa ndana mivavaka. Jesosy a matovy ilay olona miteny, raha tsy marina izany inona moa tokony atezitra anahy, raha marina indray hiala amin'izany amin'izay amin'ny anaran'i Jesosy. Dia izany ny arahantsika amin'i Jesosy isan'andro isan'andro. Ndao hivavaka tsika mba izay teny rehetra voarahintsika hatramin'izay ka hatramin'izao tsy hijanona ho bagage, ho connaissance, hiaditsika hevitra amin'olona sy ilazana fa tsika no efa tena mahafantatra ny fahamarinana, fa ho lasa fiainantsika, ho lasa hiainantsika isan'andro miaraka amin'i Jesosy mba hampatonga ny fanahymasina azo aina ato anatintsika. Ndao tsika hitsangana, ndao tsika hivavaka. Tsy hiteny eto amin'ity micro ty fa manaova ny vavaka personnel anao mihitsy ianao. Fantatrao ilay tianao tenenina an' Jesosy, sokafo an' Jesosy ny fonao dia asan-drato ary ny vavakantsika. Jesosy tena mangetaheta te handroso ao aminao izay. Tsy tianay mihitsy Jesosy hoe mba efa tonga ihany izay, mba efa mandray teny ihany izay, nefa rehefa tonga ianao dia ho diso anjara izay amin'izany. Tena marina mihitsy fa isan'andro ianao dia mbola manantena anay hiova matoa izay, mbola menao opportunité hanovana izay tsy mety, ampianarinao, ahitsanao. Jesosy aoka tsy ho mandalo fotsiny aminay izany teny izany, aoka Jesosy izay teny voaray anay rehetra hatramin'izay ka hatramin'izao. Tsy hijanona ho bagage, tsy hijanona ho connaissance mampentanentana anay fotsiny hoe marina mihitsy izany Jesosy, tena izany mihitsy ny fahamarinana, aleloia, nafinaritra be izany. Tsy hijanona eo amin'izay fa hisy impact aty amin'ny fanarahanay anao ilay izy Jesosy, anaovanay amin'izay. Efa be loatra izay teny renay izay Jesosy, efa be loatra izay fanitsina nomenao anay izay, fa androany izay misafidy anao amin'izay Jesosy, hidina ambany izay, andray ny teninao izay ary ampiatra an'izany eo amin'ny fiainanay. Izay fananao masina Jesosy no herinay ao anatin'izany. Mety hoe raha amin'ny ara-nofinay dia tsy vitanay tokoa izany, fa satria izay manana anao Jesosy dia vitanay izany miaraka aminao. Tena anao safidy kosa nefa izay Jesosy, anao ampatsahivanay fanahy masina raha misy taona izay mitady tsy hijoro ao anatin'izany. Ampatsahivanay hoe fananao promesse izay androany, dia izay promesse tononinay aoka tsy ho samborin'ny fahavalo indray, ampatonga anay indray ohatrany hoe afaka ho condamneny satria tsy nataonay, fa tena anao amin'izay zay. Dia mankasitraka Jesosy anao ny dera, anao ny laza, ny voninahitra mandrakizay, aleloia, amen. Hitehaka tsika ho an'i Jesosy, aleloia. Aleloia. Manasa antsika hipetraka. Misaotra Jesosy fa mbola fotoana mamy be ilay izy, hitako mamy mihitsy ilay izy satria eo akaikin'i Jesosy mahatsara antsika tsirairay avy. Dia tsapako ilay izy, mino fa tsapantsika tsirairay avy hoe rehefa misy an'i Jesosy eo amin'ny fiainanao, naiza ilay anao, ninninona ataonao, ninninona saintsainao, dia mamela an'i Jesosy ianao hiasa ao anatinao. Ianao zany tsy afaka teneniko hoe mahomby rery ito, fa mahomby ianao satria Jesosy eo amin'ny fiainanao isan'andro. Aleloia. Manoky elan'ilay nizarain'ny pasteur Mura teo ilay hoe raha ny tenin'Andriamanitra rehetra efa renesitsika tokony efa bokona be tsika tsirairay avy ara-panahy. Mety hoe efa ela nandrain'i Jesosy ny tsirairay avy, samy manana ny ainany, samy manana ny parcours-ny. Tsika hoe ohatr'izao ny tsy tomban'i Jesosy anahy, ohatr'izao ny témoignage-ko. Fa hitanareo matoa ilay izy mbola mare tenin'Andriamanitra tsika mandraka androany, dia profo mivaingana izany fa tian'Andriamanitra tsika ary tsy misy tia novery ny ray amintsika tsirairay avy ireo, tsy misy tia novery tsika tsirairay avy. Dia izany tena profo-pitiavana be mihitsy satria amin'ny fotoana rehetra Andriamanitra miteny. Tsy afaka hiteny ianao hoe tsy mahare anazy anatin'ny fotoana anankiray, satria vao mandeha ianao dia mierina ny liona araka ilay toroteniny nandeha teo. Fa mila manao pratika tsika isan'andro amin'ny fiainantsika. Misy tenin'Andriamanitra ity ho zaraiko kely ao amin'ny Filipianina 4:4 andininy 4 ka hatramin'ny 7. Amin'ny anaran'i Jesosy manao hoe
mety efa haitsika daholo ihany le izy. Mifalia mandrakariva amin'ny tompo hoy izao indray mifalia. Aoka ho fantatry ny olona rehetra ny fandeferanareo efa mby akaiky ny tompo. Verina indray le teny hoe efa ho avy izy. Aza manana inona na inona fa aoka ny fivavahana sy ny fifonana mba amin'ny fisaorana no entinareo manambara ny fangatahanareo amin'Andriamanitra amin'ny zavatra rehetra. 7 ary ny fiadanan'Andriamanitra izay mihoatra noho ny fahalalana rehetra hiaro ny fonareo sy ny hevitrareo amin'ny Kristy Jesosy. Halleluja. Rehefa mandinika ilay tenin'Andriamanitra eo amin'ny 4 dia hoe mifalia mandrakariva amin'ny tompo hoy izao indray mifalia. Manaitra kely anao io tenin'Andriamanitra io satria rehefa dinihana ilay izy dia hoe mifalia mandrakariva. Possible ke izany hoe mifalia mandrakariva fa zao mifalia mila mifaly tsika isan'andro. Mandrakariva moa zany ilay tenin'Andriamanitra ato. Ahoana zany hoe mifaly mandrakariva zany? Nanontany tena nisy taona hoe Jesosy ahoana zany mifaly mandrakariva zany? Dia nisy ohatra kaiky be tena hitako ilay izy tany amin'ny zazakely. Ohatran'izao ilay fisehoan'ilay izy. Misy zanaky ny ravaviko izay a. Nisy taona izy narary. Zanaka nabaviko, zafady tompoko. Ya. Dia ohatr'izao ilay izy. Narary izy a. Dia rehefa marary izy dia hitako mihitsy mbola kely ilay zato, mbola tsy amperi-taona zany. Dia marary izy dia mandinika anazy tsara ohatr'izao zany a. Marary izy, narary tenda izy tamin'izay. Dia rehefa marary ny tendany any dia rehefa mitelin-drory izy dia hitako mihitsy hoe karainkony. Hitanareo samy efa narary tenda angamba, mety mbola tsy nisy narary tenda koa fa engany. Dia ohatran'izao ilay fisehoan'ilay izy a. Tamin'ny narary ny tendan'ilay ankizy. Dia jereko ohatr'izao izy dia rehefa mitelin-drory izy dia hitako hoe miferitraina. Dia rehefa miferitraina izy dia hoy izy hoe oe izao ilay mijaly rehefa ohatra hoe marary ianao. Dia avy eo nefany a resahako kely izy dia mitsiky. Dia navoaray zavatra be mihitsy atao anatin'ilay izy zany ilay hoe mifaly. Mifaly ianao zany ninona zavatra misy ao amin'ny fiainanao, ninona zavatra tsy misy koa dia mifaly ianao ny anaran'izay. Dia avy eo ilay izy a mifaly ilay zazakely dia hoy izy hoe zao zany ilay hoe rehefa misy zavatra mitrangy ao amin'ny fiainanao dia ohatra hoe zavatra mahasosotra, ohatra hoe zavatra tsy milamina, ohatra hoe zavatra mahasorena. Dia raha mieritreritra an'ilay ankizy a dia ohatran'izao mety ny ainany an'ilay izy raha ohatra mbola ankizy moa izy. Mety ohatr'izao ny eritreretany fa amin'ilay efa ilay hoe efa misaina ianao dia mety ohatran'izao ilay fitrangan'ilay izy hoe afaka hanotezitra ilay zaza fa tsy mijanona elo eo amin'ilay fatezerana. Zy zany tsisy ny teny hoe tsy ho tezitra ianao fa mety fraction de seconde izy dia vadika faly indray satria mitsikitsiky be izay ankizy izay tonga dia mampianatra be anala izy. Dia hoy izy hoe oa Jesosy any amin'ny zazakely ianao manoro hoe ohatr'izao ke izany hoe mifalia zany rehefa miatrika zavatra. Dia izy hoe Jesosy dia izay nitenenako amin'ny fotoana rehetra. Jesosy miteny amintsika, manoro atsika, mananatra atsika, manome ny fiadanany atsika amin'ny fotoana rehetra. Dia toy an'ilay tenin'Andriamanitra hoe mifalia mandrakariva ao amin'ny tompo hoy izao indray mifalia. Aoka ho fantatry ny olona rehetra, toko 5 azafady tompoko. Aoka ho fantatry ny olona rehetra ny fandeferanareo efa mby akaiky ny tompo. Io tenin'Andriamanitra io a. Inona ozy izy ny tokony ho fantatry ny olona rehetra? Ny fandeferanareo. Isan'andro zany tsika dia mila mandefitra satria rehefa mifaly tsika dia mahay mandefitra. Dia avy eo izy amafisiny efa mby akaiky ny tompo. Le efa hoe efa mby akaiky ny tompo a. Teneniko anareo fa na tamin'ny andron'i Jesosy rehefa niteny an'izany izy zavatra amby kely dia efa nare an'izany hoe ho avy Jesosy. Mandraka androany mbola mare an'izany hoe ho avy Jesosy. Dikan'izany hoe miteny izy amin'ny fotoana rehetra niza mpanompon'Andriamanitra mizara ny teny dia mampatsiahy antsika foana izy
efa mby akaiky ny tompo. Mila miomantsika, mila miambontsika, mila mifalitsika amin'ny tompo. Dia ndao hoe tsika mbavaka izany hoe mety tsy haitsika izany mifaly izany isan'andro, mety mora kizitina, mety samy manana ny fomba fanehoany ny toetrany rehefa miatrika situation anankiray. Fa hoe tsika mbavaka izany hoe Jesosy aoka ny fifalianao ameno anay, ahafahanay miaina am-pifaliana, ahafahanay manao izay mahafaly anao amin'ny fotoana rehetra ihany koa. Dia manasanao hivavaka mba ho marina amintsika tsirairay avy izany. Ary hivavaka tsika. Raha eo amin'ny anaran'i Jesosy mankasitraka ny amin'ny teny izay omenao anay. Misaotra Jesosy fa na amin'ny fotoana na tsy amin'ny fotoanany dia miteny foana ianao, dia mampatsiahy anay foana ianao tokony faliana ihany koa ao aminao Jesosy. Mety misy fotoana tsy hainay mihitsy maneho an'izany fifaliana izany rehefa miatrika ny zavatra rehetra amin'ny andavanandrom-piainanay, any amin'izay misy anay, mety any am-piasana, mety any am-pianarana ny ainanay tsirairay avy reto, fa tsy Jesosy ny fonay atolotra hainao feno, mba teny fonenanao tokoa raha mba ho tamana ty anatinay tsirairay avy ianao amin'ny fotoana rehetra raha ka rehefa tonga le ho androm-pampakarana dia ho anisany ireo tafiakatra izay tsirairay avy reto raha dia mankasitraka Jesosy ny amin'ny zavatra rehetra ataonao amin'ny fiainanay tsirairay avy toy an'ny fotoana ihany koa Jesosy dia izay miny fa mbola hiteny foana ianao amin'ny alalan'ny mpanomponao. Aoka ianao foana ho ivon'izao fotoana izao Jesosy mankasitraka anay amin'ny zavatra rehetra. Anao rery ihany ny dera sy Lazary voninahitra mandrakizay amen. Tapitrany musik Fitan fitera Indro manatunanao Te anuluta Se medicanao Abifalni funao Sila canto a mim, Tizani
Alléluia. Misy olona avy ato an-trampokon'olona. Raha misy olona dia indaontsika hitsangana, indaontsika hika mafy. Hoe masina, masina, masina Jehovah tompony maro, eniky ny voninahiny tany rehetra. Amen. Tao hiaraka hika mafy an'izany, hika mpandreseny izany tsika, satria dia olona afaka ianao, olona manoatra ny mpandresy ianao, vonina ve ianao, atsangano ny tananao araha dia tsony mafy zany amin'ny anaran'i Jesosy. Masina, masina, masina Jehovah tompony maro, eniky ny voninahiny tany rehetra. Amen. Masotoerana tompoko. Amin'ny feno finoana ary fanantenana no ahafahako mitondra anao anatin'izao teny tsotra izay napetraky ny tompo tato anatiko hoe raha mbola velonaina dia mbola misy antenaina. Tsy misy ny hevitra zasy ianao no eto androany. Fandaran'Andriamanitra efa hatramin'izay fa navelany ho hitany sy ho tanteraka eo anatrehanao androany. Ary hoy izy aminao ao anatin'izao fotoam-pitokanana ao anatin'ny vavaka sy fivadikanana izao hoe boky ny Isaia 7:10 andininy 12 amin'ny anaran'i Jesosy. Ary izay taranakao no anangana ny efa rava ela, ary naorinatry ny fony fahagola no amboarinao. Ary ianao dia atao hoe mpanamoatra ny rava, mpamelon-dalana honenana amin'ny tany. Amen. Ry havana, raha nanaraka ny afatra androantsika sy tena ny fantoka tao anatin'ny afatra rehetra izay hatrany am-piandohana ka mandraka teo dia tsotra ny tokony ho antony ahafahantsika manoka tena miditra ao anatina vavaka sy fivadikana. Tsy sanatria programa tsy maintsy hidirana na fandaharam-potoana tsy maintsy lalovana, fa tany am-boalohany teo am-pihinana, teo amin'ilay safidy no tonga ilay fahotana. Dia nihevitra Andriamanitra ilay tia asy tianao, ilay Jesosy Kristy velona avy any Nazareta, nandiny fa raha fihinanana no nampisaraka ny fifandraisako tamin'Andriamanitra. Dia hoy izy hoe ndao fa tsy maintsy lalana hidirana hiverena ny fifandraisanao amin'Andriamanitra, vavaka sy ny fivadikana. Ko dia aza laina hoe fandaharam-potoana fa ataovy etaeta lalina sy tanjona, ary izay mihitsy ny tanjony vavaka sy fivadikana, mba hanananao ilay fifandraisana sy fiombonana lalina amin'Andriamanitra, mba hiverenana izay fifandraisana izay. Fa izao rehefa tena midisipline ny volonté atsika isika, dia tena hoe ho tonga ao anatin'izay fiombonana marin'izay. Alay fisary an-tsainany rehefa hoe hitantsika izany tantara izany, tantaran'ny Goliata sy Davida. Goliata raha jerevanao amin'ny maso maolona dia lehibe sy ranjana na riavo manoloana ny Davida. Fa Davida kosa raha jerena dia toa fohy sy kely, fa rehefa tazaninao ao amin'ny tontolon'ny fanahy dia bitika sy kely Goliata manoloana ny Davida, satria Davida dia nanam-piombonana tamin'Andriamanitra. Ka izay tiako hanairana anao anatin'izao vavaka sy fivadikana izao, rehefa tena tafahombona amin'Andriamanitra marina tokoa ianao, dia ho ianao tokoa ilay mpanangana ny rava. Mety ilay nisy fifandraisana teo rava tany aloha, fa rehefa tena tafahombona ianao dia izao i Davida ny tena lehibe ao amin'ny tontolon'ny ara-panahy, satria tsy avy tamin'ny fijeryn'ny nofo izy, fa ny tao amin'ny fanahy no nahita hoe ity olona kely ity. Ary izay indrindra ninona mety ho endrika Goliata mety hitanao eo amin'ny fiainanao, tsy maintsy ho eo Davida. Ary naiza misy teraka tany hoe milaza fa ho Goliata, misy Davida koa ho avy any, fa dia ilaza aminao misy Davida ray izay, dia ilay Davida tena izy, dia Jesosy Kristy avy any Nazareta. Ary raha misy zavatra tianao ho azo dia tsy maintsy misy zavatra sakrifienao. Raha tia andrehanao an'ilay feo hoe 90.8 FM, tianao Jesosy, tsy maintsy hovainao ny radio, hovay zay azo hovay mandraisanao ny tena tsara. Ka androany tiako ilaza aminao aho hoe ao am-pon'i Jesosy ianao. Zay ny anokanana anao eto androany, satria tia niverina ilay fifandraisana teo aloha, ka ny safidinao androany no hamaritra ny ampitsonao. Manomboka ny taontsika ny safidinao androany no hamaritra ty taona rehetra ty. Taontsika hivavaka
apetratsika petran'ny tompo zany ompelatanany tompo zay safidy zany mba tena anana an'izay fifandraisana marina ao amin'Andriamanitra zany tsika ka ho tonga manorina nyrava tokoa zasy anao vavatsika raha io mankasitraka anao zay fa mbola omenao fotoana zay mbola omenao fahavelomana mbola omenao famindram-po amelona safidy iombona aminao tanteraka tokoa mba hafanay miaina le fiainana zay efa homanina ao anay satria raha nonofinay dia ho levina ihany ary tsinotsinony zany fa ny fananay kosa no aharitra mandrakizay sy hiaraka aminao mba ampitoero ny safidy marina ao anatin'ny tsirairay avy indrindra ao anatin'izao fotoam-pitokanana izao mba hanananay ilay fifandraisana marina aminao iverenana zany ka hiainanay fifaliana miaraka aminao araka ny teninao misaotra raha io ny anaran'i Jesosy Kristy velona masina manankereva Nazareta. Amen. Tainy Jesosy daholo tompoko ka tsahantsika mihoatra ny tavan'Andriamanitra no ny tanana ka tsahantsika mihoatra ny fiombonana aminy sy ny fanatrehana no ny fahaiza-manaony satria haintsika tsara fa Andriamanitra tsy hamelantsika irery zany. Andriamanitra efa mikarakara antsika foana. Andriamanitra tsy hampangay antsika, tsy hampalahelo antsika, tsy hafeno henatra, tsy hamela antsika ho feno henatra fa eo foana izy satria efa malala antsika. Amen. Malala an'izany mandeha araky ny fanamasina, miaina anaty fahamasinana, mandeha miaina amin'ny fahamarinana, miaina ao anatin'ny tahotra azy. Raha tsy mbola mibebaka maro isika dia fotoana izao iverenana aminy hamarana antsika ny tantara ratsy taloha rehetra. Korintiana voalohany toko 2:4-12 ka hatramin'ny 15-10 vaky toy izao amin'ny anaran'i Jesosy hoe fa ny olona izay araky ny nofy ihany dia tsy mba mandray izay an'ny fanahin'Andriamanitra fa fahadalana aminy zany sady tsy azony satria araky ny fanahy no hamantarana izany. Fa ny olona araky ny fanahy kosa dia mahafantatra ny zavatra rehetra kanefa izy tsy fantarin'olona. Tombony ho an'ny zanak'Andriamanitra amin'ny malalany ao am-pon'Andriamanitra. Romana toko 4:12 aroka ho tahaka izany koa ianareo ka ny tenanareo dia ataovy efa matiny amin'ny ota fa velona ho an'Andriamanitra ao amin'ny Kristy Jesosy. Velona isika ho an'Andriamanitra mandeha araky ny fanahy manahaka an'i Jesosy isika. Jesosy ilay maty noho ny amin'ny ota indray mandeha monja nefa tsy nalala ota mba ho famonjena antsika sy ianao. Tsy avelantsika ny ota intsony no na ny filanofitsika no anjaka eo amin'ny tenantsika fa ho fenotsika fanahy masina, ho fenotsika teny velona, fenotsika an'i Jesosy momba antsika rehetra. Rehefa feno fanan'Andriamanitra isika dia alala izay ao am-pon'Andriamanitra izay tsy fantatra izao tontolo izao fa fahendrena avy eo amin'Andriamanitra. Romana toko 12:12 ary aza manaraka ny fanao izao toy izao fa miovah ny fanavaozana ny saina hamantaranareo sitrapon'Andriamanitra dia izay tsara sady akasitranina ny marina. Nandritra izay 12 andro izay dia mino fa tena hoe nandinika ny tenantsika. Mino fa nikitian'Andriamanitra ny tao anatintsika tao ny saintsika tao dia tena hoe anala andreo, andratsina andreo izay sitrapon'Andriamanitra rehetrarehetra tsika. Dia nankafizitsika be ny niaraka tamin'Andriamanitra nandritra izay 12 andro izay dia aza ovaina izay fa tohizo vita ndraiky amin'ny 20 andro dia tohizo foana fa izay ny sitrapon'Andriamanitra. Romana toko 7:1-20 ka hatramin'ny 17 rehefa ny an-trano dia vakio fa ny fanamarinana maimai-poana mino an'i Kristy izay le izy efa nitorian'ny pasteur teto i dada teto le izy teo dia vakio nge fa tsika tena namariny Jesosy mihitsy na foniny nombona tamin'ny hazo fijaliana izy niraisy ny otantsika mba ho afaka amintsika izay ota izay mba ho voavontsitsika zany ilay malala le tamin'ny voalohany iny na foniny mba ho fanavotana antsika. Dia tsy hoe satria no hamarinina isika dia afaka tsy ny fanavotan'i Jesosy fa mila mino tsika fa tena nanavitra antsika izy. Tsy hoe no hamarinitsika dia andeha hanota indray, tsy manota intsony
fa zanak'Andriamanitra tena tsy tia manota mihitsiny. Amen. Ndao atsika hivavaka ametraka andao tsika hifona amin'i Jesosy amin'izay ratsy rehetra vitantsika hatramin'izay dia samy manao an'izay vavaka sandraka dia aveo tsika andao tsika tena hoe ho vonona hiandry mpampiakatra antsika ho fofombady na ho fotsy madio mangatsakatsaka ny fitafitsika olona miaina amin'ny fiainan'i Jesosy dia ndao hiaraka hivavaka isika. Ry Andriamanitra rainay amin'ny anaran'i Jesosy Kristy tompoko mifono aminao izay mibebaka aminao izay Jesosy raha mbola nisy toetra ratsy tsy nakasitrahanao nataonay tsy hiverina amin'izany intsony izay Jesosy afaoka ny fanahy masinao nameno anay dia mivavaka izay Jesosy engany izay tena ho voahomana tsara hitsenanao eny amin'ny raha an-lanitra ilay fofombady madio mangatsakatsaka eo anoloanao tompo malala tena hoe feno ny fanahy masinao feno anao manontolo tompo dia afaka hitsenanao eny amin'ny raha an-lanitra amin'ny anaranao nanaovana izay vavaka izany. Amen. Alléluia. Alléluia. Tonga dia hiomana mivavaka tsika. Zatra mila entina mivavaka dia le toe-po le hoe tairo zay tairina dia zay rovitra zairina. Alléluia. Estera toko faefatra andimy fahenina amby folo amin'ny anaran'i Jesosy. Mandehana ry vorony jiosy rehetra izay mba atososana ary mifadianina noho ny amiko ka aza mihinana na misotro atelona na andro na alina ary izao sy ny ankizy vavaka hifady toy izany koa ary amin'izany no hidirako amin'ny mpanjaka na dia tsy araky ny lalàna aza ka raha ho tahiny maty aho dia maty. Zay le izy. Daniela toko fahatelo andimy fafito amby folo amin'ny anaran'i Jesosy. Indro Andriamanitra izay tomponay dia mahavonjy anay amin'ny lafaoro misy afo mirehitra sady hamonjy anay amin'ny tananao mpanjako ary na dia tsy izany aza aoka ho fantatrao ry mpanjako fa ny Andriamanitrao dia tsy ho tomponay ary ny sary olona volamena efa natsanganao dia tsy vavahanay. Ireo fotsiny na hoany na hoany na tsy hoany na tsy hoany na ho faty na tsy ho faty nininona hitranga dia ho ataoko izay tenenin'Andriamanitra amiko. Amen. Ndao tsika hitsangana hivavaka ao anatin'izany tena hoe nininona tompo le fanahy mahery ny atao anatintsika fa tsy fanahy osa. Dikan'izany mila mijoro amin'ny fotoana rehetra amin'izay aniran'Andriamanitra rehetra efa vita amin'ny fifadikanana tokony manana an'izany hery sy tanjatsaina sy tanjakara-panahy zany tsika hoe zay mitranga eo mitranga zay manina moa le tenenina tamin'ny voalohany teo tairo zay tairina fa zay rovitra zairina azo zairina foana io misy ny kofeha misy ny fanjaitra dia ndao tsika hiaraka amin'ny tompo satria any amin'ny dolo ny zatra rehetra. Raha eo amin'ny anaran'i Jesosy misaotranao zay tompo, misaotranao zay satria Andriamanitra ianao manohana anay amin'ny fotoana rehetra amin'izao famaranana fifadikanana izao tompo dia entinay eo anatrehanao ny hery atao anatinay sy ny fahasahina avy aminao ahafahanay mijoro nininona mitranga dia tsy empitra izay tsy anao marimaritra iraisana izay amin'ny devoly'Andriamanitra fa rehefa ianao no miteny dia tafavoaka ny zavatra rehetra. Mankasitraka ray ny amin'izay fa toe-po ampitoerina ao anatinay tsirairay avy indray sa mijoro na inona mitranga amin'ny anaran'i Jesosy. Alléluia. Amen. Ndao tsika tiaka mafy voninahitr'Andriamanitra. Alléluia. Ndao tsika mbola anomana terantsika anatin'izao fotoana izao fotoana fifadikanana. Jesosy miteny amintsika fa efa ho avy amin'ny fotoana ndao tsika hitondram-bavaka tsara n'izany fiomanana izany. Jesosy efa niteny fa hamafany ranomaso rehetra izy ary aza mijery ny zavatra taloha ihany intsony. Mila manana etaentsika ao anatintsika anovo sy andray maimaim-poana ao amin'ny loharaноnaina. Ao amin'ny Révélation 21:6 misy an'izany amin'ny anaran'i Jesosy. Ndao tsika tonga dia hivavaka. Ray masina tsara indrindra amin'ny anaran'i Jesosy misaotra anao zay fa mbola isany ao anatin'izao fotoana spesial anao zao. Misaotra fa manomana anay ianao, mampilaza anay ianao, mampanantena anay ianao fa ho avy ianao aka ny anao. Misaotra Jesosy fa mbola omenao rano zay ahafahanay misotro ahatonga ny etaetanay ho voafafa. Misaotra Jesosy fa tsy ho tsaroana intsony zay lasanay. Misaotra fa mampianatra anay foana ianao hamafa ny lasanay ary hibanjina anao zay hiandrandranao ihany koa satria ianao ho avy amin'ny fotoana anankiray zay teneninao. Misaotra Jesosy fa tsara ianao ary mpanao tsara ianao, tsy mahita amin'ny faratsinay akory ianao Jesosy. Misaotra fa manomana anay foana ianao ho vonona lalandava sy hiandrandranao mba
mba hatonga anay ho isandreo ampakarina amin'ny fotoana anankiray izay hatongavanao. Sotra ray tsara indrindra amin'ny anaran'i Jesosy a. Amen. Andao tsika hitehaka mafy a, rasantsika mpanompon'Andriamanitra manaraka to. Tahin Jesosy daholo tompoko. Apetrao amin'ny Jesosy ny fanahinao rehetra. Amen. Joba toko 2:20 ka hatramin'ny 2:20 tiako vakianao rehefa any an-trano. Fa ny raisina raisintsika eo amin'ny 10:50 Joba toko 2:20 aminaran'i Jesosy manao hoe ary Jehova napody ny fiadanan'i Joba raha nivavaka ho an'ny sakaizana izy ka dia nanome azy indroa toraka izay nanana fahiny izy. Amen. Amen. Haintsika tsara ny tantaran'i Joba. Joba dia nanana fanahina teo amin'ny zanany. Tsy nanam-potoana izy mivavahana mitondra mambavaka ho an'ny zanany fa nanam-potoana izy nanam-panahina nanao fanatitra isak'izay manao fety na ataoko hoe ohatran'ny hoe festin zanany. Tsika tena tsy tian'Andriamanitra tsika hanam-panahina hoe hiaina ny fiainan'izao tontolo izao. Osiny ao amin'ny Kolosiana toko 1:7 ny ten'Andriamanitra hoe tsy ho vakiako ilay izy hoe sainao sisa ny zavatra any ambony. Tian'Andriamanitra tsika tena hoe hanana fo hisaina an'Andriamanitra foana fotoana rehetra. Dia ndao tsika hivavaka hitondra ny fotsika eo anatrehan'Andriamanitra. Apetrao amin'ny Jesosy ny fanahinao rehetra. Apetrao amin'ny Jesosy ny zavatra rehetra eritreretinao hoe sakana. Tsy hananantsika tena hoe fiombonana amin'ny Jesosy. Dia asandrato mivavaka ao. Ray masina ray ny tsara indrindra vavaka izay amin'ity ano ity. Jesosy mampianatra anay foana ianao. Jesosy ny hanananay communion aminao fotoana rehetra. Fifakazaranay aminao. Jesosy mampitoetra fitsaharana sy fiadanana ty anaty fonay. Ary tianao Jesosy tena hoe hiainanao ary hisaina amin'ny fahatsaranao, hisaina ny zavatra any ambony, hisaina ny fiavianao, tsy hisaina ny ty firehaky ny tany ity Jesosy fa tena hoe hame voninahitra anao fotoana rehetra. Dia mankasitraka anao izay Jesosy miteny aminay mandrakariva ianao anao ny tera laza voninahitra amin'ny anaran'i Jesosy. Amen. Alleluia. Akantsika taribavaka dia tian'Andriamanitra anankiroa. Jaona toko 5:10 sy ny Kolosiana toko 7:2 sy 7 amin'ny Jesosy. Aza malelo ny fonareo minoana Andriamanitra dia minoa ahy koa. Ao an-trano raiko misy fitoerana maro, raha tsy izany dia efa nilaza taminareo aho fa andeha hanamboatra fitoerana ho anareo aho. Ary raha andeha hanamboatra fitoerana ho anareo aho dia ho avy indray ka handray anareo ho any amiko ka izay toerako ny toeranareo koa. Saino ny zavatra nambony izy Paoly apôstôly tamin'ny fiangonana ny Kolosia fa tsy zavatra etỳ an-tany fa efa maty ianareo ary ny fiainanareo miara-miafina amin'ny Kristy amin'Andriamanitra. Vavaka antsika androany mba tenitsika hoe andavanandrom-piainantsika tena hoe feno fisaintsainana ny zavatra nambony sy ilay toerana nomany Jesosy antsika tsangantsika hivavaka. Raha eo misy zavatra be dehibe nanondranao eto ambony tany eto, misy zavatra famafao be dehibe ty Jesosy io fa misy toerana anankiray koa dia nomanao anay any an-danitra ary velonao akanay. Vavaka izay mpianakavy finoana tompo mba tena velona ao anatinay isan'andro, isan'ora, isa-jekondra fa tsy isaky mandeha mamonjy fotoana bavaka tia trampokon'olona amin'ny sekoly tompo fa tena velona ao anatinay isan'andro tompo. Izany hoe ianao nanamboatra toerana ao anay, ianao akanay. Aoka izany tompo velona ao anatin'ny tsiraray ho voninahitra ianao reny amin'ny anaran'i Jesosy tompo. Amen. Tehaka antsika ho an'i Jesosy. Alléluia. Deutéronomie toko 30:7-10. Vakitsika amin'ny anaran'i Jesosy. Miantso ny lanitra sy ny tany aho, anio vavolombelona aminareo fa efa nataoko teo anoloana ny fiainana sy ny fahafatesana ary ny fitahiana sy ny fanozonana koa ny fidiana ny fiainana mba ho velona ianareo sy ny taranakao, ianao sy ny taranakao. Amen. Ndao tsika anao safidy tsara androany.
Ataontsika hivavaka ametraka ny safiditsika amin'Andriamanitra satria misy fiatraikany amin'ny hoavinao sy ny taranakao ny safidinao androany. Ny lova tsara indrindra ho lovain-jafy sy ny taranakao ny aoriana dia ny tenin'Andriamanitra sy ny fijoroanao amin'ny sitrapon'Andriamanitra. Io ihany no miantoka ny mandrakizay atsika. Ndaontsika hitsangana ametraka an'izay safiditsika izay eo anatrehan'Andriamanitra mba ho voatahiry foana. Hitsangana antsika dia hivavaka. Raha eo amin'ny anaran'i Jesosy, tonga eto izay androany hitondra ny safidinay eo anatrehanao. Arovo ny safidinay Jesosy hatramin'ny ora farany mba ho anao mandrakizay satria mety ihany ny fanahy fa ny nofo tsy manan-kery. Hifikitra aminao Jesosy satria ianao no ilaiko. Tsy izy Jesosy raha tsisy ianao. Ianao ny safidin'ny foko fa mba ho aiza moa Jesosy raha hiala aminao satria ianao ny rehetra amiko. Aoka ho voatahiry tsika tsirairay avy mandra-pahatonga an'i Jesosy eny amin'ny rahoalanitra. Tahiany Jesosy tompoko. Aleluia. Voalaza amin'ny Matthieu toko fa 3:10. Ary io rehefa mipetraka eo amin'ny fototry ny hazo santy ny famaky ny hazo rehetra izay tsy mamovo tsara dia ho kapaina ka tsipany anaty afo. Eto dia mitondra-bavaka santsika azo manahoana moa ianao zany fa ny andrasana aminao vo tsara mba tsy hikapana anao. Miasa zany ny famaky rehefa ohatra vo tsy tsara ilay izy dia zao anatin'ny vavaka sy fifadikanana zao misafidy ianao amin'ny alalan'ny teny satria oharina toy ny hazo tsika dia tsy tokony hisy voafahafa mihitsy izany eo amin'izy. Tsika rehefa misafidy ny hazo tsara dia azo dia mamofo tsara. Andao tsika hitsangana dia hivavaka ao anatin'izao fifadikanana zao mba ny teny rehetra dia mba hamokatra eo amin'ny fiainanao. Mety mamafy teny koa ny devoly fa tsy ambinina ilay teny afafina fa ianao hiaro ilay teny eo voarainao mba tsy sy afo satria atao tenin'ny mpanompon'Andriamanitra teo hoe azo tsika dia mijery voafafa anao dia ny azo mamovoa tsy ho an'ny liona fa ianao kosa raha misy voafahafa eny ambony azo hitanao tahaka le amin'ny documentaire misy zavatra nofo mandehandeha ohatra resinza na ohatrohatra zay tonga dia miakatra eny miakarany liona ny hazonao. Andao hivavaka tsika mitsangana mba tsy hiakatra eo aminao ny liona fa hahita vo izy dia tsy te hiakatra. Raha mianaran'i Jesosy Kristy avy Nazareta amin'ity androany ity zay Jesosy dia tianay ao anatin'izao fitokanana zao ho vo tsara no hita eo aminay ary manomboka maniry izany vo zany ary sy tsy haniry fotsiny tsy ho ravina fotsiny taka le aviavim-bazaha Jesosy fa zao misy vo satria vo tadavinao fa tsy ny ravina. Ny amataranao ny hazo Jesosy, ny amataranao anay Jesosy tsy le anarana na ho azo inona na ho azo inona ny anarana fa le vo aminy zany no tokony ho hita ao amin'ny fiainanay. Misaotra ray amin'ny anaran'i Jesosy mba ho voaharo zay amin'ny karazana vo hafa mety afafiny devoly dia mety tiany aniry ao amin'ny fiainanay dia andrombana anay zany amin'ny fotoana anankiray. Misaotra ray amin'ny anaran'i Jesosy fa voaharo zay amin'ny anaran'i Jesosy. Amen. Aloha hiteka mafy be ho an'i Jesosy Daontsika hitsangana fafontananao dia isaoran'Andriamanitra ny amin'ireo tonom-bavaka rehetra nasain'Andriamanitra ny antsika tamin'ny fo inoantsika fa valian'Andriamanitra. Misaotra ray amin'ny anaran'i Jesosy Andriamanitra miaino, Andriamanitra mamaly ianao Andriamanitra mitsimpona ny etaeta ny entina tanatrehanao tamin'ity anio ity. Isaorana ianao ankasitrahana anao feno afaka namboraka izay tatao anatinay atonga ny fiatrehanay ho ankasitrahanao atonga ny fifadiana ody vokatra amin'ny anaran'i Jesosy Kristy avy Nazareta. Tsarovana koa ireo namanay izay nifady fa tsy afaka nanao regroupement, ireo izay tsy afaka nifady fa miara-mivavaka, ireo izay mety miatrika anko any amin'izay toerana misy azy ihany vavaka izay mba afaka hifantoka izy ireo amin'izao fotoana izao afahany miresaka aminao. Ny anaran'i Jesosy amen. Matthieu 12:33 anaran'i Jesosy ataovy tsara ny hazo mba amin'ny voany. Tena akikinao atao tsara ilay izy hoe dia enao ny manao an'ilay izy tsara hoe avy ireny farany atao tsara ilay izy hoe
dia enao ny manao an'ilay izy tsara hoe amen. Mino fa voatantsika tanatin'ny fotoanany regroupement raisy nitsodrano izay tononona marina amintsika indray amin'ity ity aminaran'i Jesosy. Ho aminareo rehetra ny fahasoavan'i Jesosy Kristy Tompo sy ny fitiavan'Andriamanitra ary ny firaisana ny fanamasina. Amen. Zareo no fahasoavana fa ny fahasoavan'Andriamanitra no matoy izao ary ny fahasoavan'Andriamanitra no matoy izao anareo. Amen. Alohany mandeha mangataka ny vatan-dehilahy izay afaka hifanometanana ao anatin'ny désinstallation ny fitaovantsika ho voninahitr'Andriamanitra